Andray fotoana zay ahafahantsika mifampizaratrany ny tenin'Andriamanitra eto amin'izao toerana izao. Manao daholo tsika rehetrarehetra tompoko. Salama tsangatanana hatrany ary. Eny ary raha salamintsika dia hanomboka ny fotoantsika. Mialohan'ny zavatra rehetra dia andao androaka ny fanaratsy alohantsika. Itsangana ary tsika rehetrarehetra. Tsangantsika. Iondrika hivavaka itsika. Voninahitra ane dia mbola sandratra ho anao hatrany Jehovah Andriamanitra rainay tsara indrindra. Sambatra mihitsy zay mianao fotoana isaky ny zoma hariva ahafahanay mamantatra ny sitraponao, mandinika ny soratra masina ary ahafahanay koa Jesosy mitombo fahalalana fa raha ho avy eny amin'ny raha ho any lanitra mantsy ianao dia izay vonina ihany no mandeha amin'izany ora sy fotoana izany ka mba tsy hahalan'ny solika aty anatinay satria nisy virjiny 5 endry sy 5 adala samy nanompo anao reo, samy tianao reo fa nisy ny tsy tafiditra fa nisy kosa Jesosy reo izay niditra tamin'izany fahasoavanao zany ka reo izay tsy tafiditra dia reo izay tsy nitahiry ny solika tao aminy ary zany indrindra no mahatonga anay Jesosy mila mianatra satria ny teninao reny le solika Jesosy hoentinay miandry zany fiavianao izany. Reto ary ny vahoakanao ary mbola misy ny any an-dalana rehetrarehetra any hiazakazaka ho avy eto amin'izao toerana izao. Milohan'ny anarana iny efa Jesosy tsy faly aminay mihitsy ny devoly satana kalan'oro vazimba ny asa maizina rehetrarehetra Jesosy dia zany indrindra ny ombonanay saina sy fohamam-panahy hiaraka nononanay ny teny mpahefana anotanana azy ireo manao hoe o Jesosy lazaiko aminareo marina dia marina tokoa zay mino any ny asa tokony ataony koa ary ianao asa lehibe noho izany aza izy satria iza makany amin'ny ray ary na inona angatahanareo amin'ny anarako dia ataoko zany mba hankalazana ny ray eo amin'ny zanaka ary zao famantarany zao no anarak'izay mino amoka demony amin'ny anarako izy iteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy andray mianarana izy ary na dia misotro zava-mahafaty aza izy dia tsy hampaninina azy zany ametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitrana ireny marary atsangano ny maty diovo miboka avoainy demony efa nahazo maimaim-pona ianareo koa mameza maimaim-pona ary ndray Jesosy taminy fiadanana ho anareo tahaka nandrahandray ihany ho andrahako anareo kosa ary rehefa lazany izy dia nanisy hofinaina ka ozy taminy raisy ny fanahy masina na elokiza na velanareo dia voavela izany ary na niza kosa tsy avelanareo dia tsy voavela izany misaotra indrindra Jesosy dia anao koa nefa nyteny manao ndrivotra hoira koa sy mimpanompoka tahaka ny lelafy mandory sy mandevina izany ka dia niretsy zay Jesosy hiaraka iompohamam-panahy hiaraka hanangana ny tananay amodika sy androdana ny fanjakany Satana eto amin'izao toerana izao koa mianarany Jesosy mivela tsy manjaka va Nazareta mafana mandevo masanazy Satana eto amin'izao toerana izao mianarany Jesosy eto amin'ity toerana toraka amin'ny afo Jehova nasana devo Satana voamasy rehetrarehetra amin'ny afo Jehova zany mahay amin'ny afo Jehova mianarany Jesosy Kristy avy Nazareta fatorana amin'ny rano Jesosy avy Nazareta atsiko rehefa remesaky miasa azanakalana anaty masina atsikona fiary ihany fanamanomboka fanafandainy afo Jehova zany mianarany Jesosy Kristy avy Nazareta may rava mianarany Jesosy Kristy zany may rava may mianarany Jesosy Kristy avy Nazareta zany may rava mianarany Jesosy avy Nazareta fatorana amin'ny rano Jesosy Kristy zany atsiko any amparimiatrafo zany any amin'ny tarehantsika indray ary any amin'ny tarehy sofina rehetrarehetra roantsika devoly alefa any amin'ny sofina amin'ny anarany Jesosy Kristy avy Nazareta miala anaty sofina ihany devoly zakala rehetrarehetra roy miala hoe ny devoly Satana mamparenina rehetrarehetra salbona rehetrarehetra miala amin'ny anarany miaramika hoe may manarany Jesosy Kristy may kalan'olo
levona ny kalan'olo levona torako amin'ny afony Jehovah miasa ny devoly satana rehetrarehetra eto levona amin'ny rahan'i Jesosy mbay tsy manan-kery tsy manam-pahefana levona zany sotra indrindra Jesosy dia misy andrata feno ary ianao araka ny abehan'ny voninahitra ao ko aza izahay mena voninahitra fa ny anaranao rery ihany mitsangana ka miasa ritanora mitsangana miazava mitsangana Tanura zano mety miova toetiana orivaoka zano mety miova toetiana eny ary anomboka amin'izao fotoana izao avy hatranytsika ary sokafantsika eo mba masotsika ny salamo fa 7:30 satria tena efa tsy andro mihitsy ahafahantsika manomboka fa maro ny zavatra tokony ho ampitaina vita ny salamo fa 7:30 dia ny hira 7:30 mihitsy miredina manao iza no hanompo an' Jesosy iza no anaiky mba ho azy moa eny atsarany eny antrabe dia tsy manina ataontsika ny andininy voalohany sy ny faharoariny fa efatra faran'izany hira fa 7:30 mialohan'izany dia andao itsika rehetra hiaraka nangatanana amin'ny voninahitra an'Andriamanitra raha sitrakareo somary mikisekely nareo satria takona tsy le zavadrindra makatsy takona le takony zareo atsy masy dia zay mahatonga ny ety tsy asiana olona mihitsy eny ary ndao ary hiaraka nangatana antsika rehetra amin'ny voninahitra an'Andriamanitra manao hoe voninahitra neo an'Andriamanitra irery ihany aleloia masina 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 Jehovah tompony maro enky ny voninahitra rehetra amen dia moampitombona amintsika mandrakarivana eny fahasoavana omba ampiadanana avy amin'ny Jehovah Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo izany rahantsika miredona ary ny salamo fa 7:30 manao hoe ideranao amin'ny foko rehetra aho eo anatrihandreo Andriamanitra no ankalazako anao ivavaka manandrifo ny tempolinao masonao ka idera ny anaranao no ny famindramponao sy ny fahamarinanao fa efa nomenao voninahitra ny teninao ho ambony anaranao rehetra tamin'ny andro nitarainako dia namaly ahy ianao nomenao fahasahianao ka misy hery ny fanahy Jehovah ideranao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany fa andreny tenin'ny vavanao izy eny hirany amin'ny lalàn'i Jehovah izy fa lehibe ny voninahitra Jehovah fa na dia avo aza Jehovah dia mijery ny ambany toetra ary mpiavonavina fantandre ny lavitra eny na dia andeha amin'ny fahoriana azy aho dia amelay ianao aninditra ny tananao anohatra ny fahatezeran'ny fahavaloko ianao ary amonjy ihany tananao akavanana Jehovah no ahatanteraka ny amiko Jehovah mandrakizay ny famindramponao aza mahafo ny asan'ny tananao ataontsika miredona tsara mihitsy iza no hanompo an' Jesosy na any an-trano ianao na any atokantrano ataovy miredona izany hira izany dao arary tanora tarido ary any Jesosy iza no anaiky izany mba ho azy mo eny atsarany eny atsarany izy tamonjy tsika miara miretontsika o Jesosy tompona ayondre tovisa retovisa avimbana akiana joka mandrazany izare no mety izare lazao izare anomeny fony anomeny mba ho azy zao e miantso mafy Jesosy tompo ty
mafy Jesosy tompo zay rehetra mety o aviavy ao Jesosy Jesosy tompona aio toizany re toizay avy mana akianakioka mandraisa iza reny omba azy aketrio iza mba azy aky mpamonjy ireo azony manjoa iza no iafy sady anome iza no iafy sady andro hery saina mamalia re miara amiredontsika Jesosy Jesosy tompona ajeonjy letoiza retoiza endrika hivavaka ary isika voninahitra ane dia mbola sambatra eo anao trano dia Jehovah Andriamanitra rainay tsara indrindra sambatra rasamysambatra ny sofina mbola afaka mandreny fampianaranao amin'izao andro efa miaory zao misarotra zao Jesosy mafy ho an'ny olona mihitsy zany hoe afoy fotoana hiazakazaka eny ny teninao izany mafy ho an'ny fonay mieritreritra hoe andro sy fotoana tokony esana nefa nokatena hitady anao fa sambatra ny olona zay mbola vangin'ny fanamasinao mbola afaka eny zany feonao zany na amin'ny alalan'ny onjam-peo zany Jesosy na amin'izao Facebook zao na ntonga eto amin'izao toerana zao ankehitriny sambatra indrindra ny sofin'izy ireo ary maso afaka mahita ny filazany tsara koa dia faly be zay tonga eto amin'izao toerana zao Jesosy tsapanay hoe ny herinao no nytaonanay hoe eto amin'ity toerana ity na dia teo ara ny etaetanay Jesosy dia tsy ho tonga eto mihitsy zay raha tsy efa nitomy mifanay masinao koa dia mankasitraka indrindra Jesosy Kristy ny amin'izany fitomanao anay zany olona mbola tsy nilavina zany zay mbola matoa mbola mahatsiaro hoe to mifanay masinao zany raha sanatria ny lavina mantsy zay dia sady tsy mahay bebaka tsony zay no tsy mety mandeha mivavaka ary kamo mihitsy zay raha vao maheno tenin'Andriamanitra zany matoa zay mbola tonga eto mbola manaiky ihany koa ny fanahinay ho voatony eto dia olona mbola nekenao andova amin'ny fanjakanao zany zay koa dia misaotra indrindra Jesosy ararotinay ny fotoana ahafanay mianatra ny teninao ararotinay ny fotoana ahafanay malala sy sitraponao marina fa ringana ny olona noho ny tsy fisian'izany fahalalany zany maro ny tokantrano rava Jesosy maro ny ankonana potika maro ihany koa ny ankonana lasa sorina zay sorina tsy fidiny akory ary amin'ny alalan'ireo loza maro samihafa amin'ny alalan'ny fidediavan'ny satana raha latsaka ndray mba hidediavana famonjena satria vola ny ilaina tady arena mitady voninahitra dia zany mahatonga anay vory eto aingana aloha andinika ny teninao mba tsy ho ringana noho ny amin'ny tsy fahalalana izahay koa dia misaotra indrindra Jesosy raha mbola misy namatsika any mbola te eno zao fotoana zao ny fanamasinao anoro na ny onjam-peo zany na amin'ny Facebook zany na ity toerany ity raha Jesosy hainy ny fanamasinao zany koa dia tomray izy Jesosy ho tafahoana eto amin'izao toerana zao mankasitraka indrindra zany koa ankehitriny reto zay raha tafahoana eto amin'izao toerana zao zay tsy hafa fa vavahadiny lanitra ny eto mba te hideranao zahay tahaka ny fanao ny anjely ao an-danitra ao zay voalaza ny soratra masina hoe mitalakotrokotroka tahaka ny varatra ary mirondrona tahaka ny ranobe mba te hanao izany zay nefa tsy mahay izany fa eto ampitsanganana ihany dia manondrika ny lohanay raisao nefa Jesosy fa tena vokatry ny fonay rehetra mihitsy manao hoe masina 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 Jehovah tompony maro enke mivonahany tany rehetra amen mipetraka isika rehetra ary eny ary dia mamerina trano ny fiarabana ao amintsika ny amin'ity zoma fiomanana eo amin'ny zoma 10 eo raha betsaka indrindra sisa dia tonga ny fetin'ny Pentekoste atserovana ny fotoana hoe nilatsahany fanay masina zany noho izany indrindra no mahatonga antsika hoe miomana ao amin'izany zavatra tsy nataoko totoa akory zany hoe fety ohatry ny mahazatra dia mitao mba hifety fa Pentekoste ny andro
fa tena mila fiomanana mihitsy zany atao hoe fentiny tsy fankalazana moa zany na hoe ifety tahaka ny jetilitsika fa hoe andray ho an'izay mbola tsy nandray zany de fotoana anankiray mihitsy ny pentekosta hoe akany hery anyvozany hery iomanana ho amin'izany ho an'izay efa nandray de manavao hatrany araky ny teny tompo hoe mila mazotsika amin'ny fanavozana ny tenantsika ho amin'ny Kristy Jesosy. Mialohan'ny anombohana ny fotoana de satria izy ity zany fotoana anankiray manokana, ny antony de zao mantsy be loatra zany le fanontaniana ao anatin'ny Facebook ao na ao anatin'ny message de misy ray aman-dreny koa moa nanamafiny hoe ianarantsika fotsiny le izy fa ndraindray ohatra ny tsy ampy le fotoana anaovana le pratika de misy amintsika mandeha ny lesona de miova lesona vaovao foantsika de ny tena problème zany araky ny remarque azo de hoe ohatry ny hoe faly eritsika iova lesona vaovao nefa na le teo aloha raha tsy levina akory azonareo zany hoe misy zavatra teo aloha zany de zara nisy toana ho zay hoe Jesosy so de fa leo mihitsy ny olona de tsy misy afa-tsy le ozina foana ve no ifampiresahanay de nefa rehefa tena jerena le problème le antsonareo na le zavatra alefanareo message any amin'ny Facebook de hita mihitsy hoe tena mbola be da be ny zavatra tsy hain'ny olona ao anatin'le izy. Ny androany zany de ho ataontsika karazana conférence mihitsy manomana lera zany io amin'ny roa sasany zao anomboka tsika any amin'ny efatra latsaka ny hoany zany na amin'ny efatra eo de mijanona de hatramin'ny amin'ny 5 latsaka de ny fanontaniana erinareo rehetra fotsiny sisa ny valiana. Zay zany no dada moa nanao remarque an'izay mihitsy hoe avelao le olona mba hametraka fanontaniana de satria misy toana zavatra mety tsy haiko mihitsy le izy na hoe zavatra tsy ao andohanay mihitsy le hoe zavatra tianareo apetraka de le fanontaniana apetrakinareo sady mamaly zany no ahafahany be somary koa mandray hoe zay koa misy an'izany mihitsy inona ny tokony atao anatin'izany. Ny ataontsika de zao rehefa misy fanontaniana tianao apetraka de soratanao kely ry ambany aloha ny bas de page ny cahier-nao za moa fantenitany amin'ny Facebook soraty mitondra taratasy stylo de soratanareo ambany eo la izy faharoa manarakaraka an'izany rehefa tonga amin'ny fotoana am'izay hoe fametrahana fanontaniana de apetrakinareo hoe reto ny anamy fanontaniana na ataonareo taratasy kely de aterinareo eto amiketo zay ilaina hoe reto eto amin'jere hoe inona avy le fanontaniana mazava ho azy fa foy ny fotoanantsika de zay fanontaniana mety tonga meloha ety zany tsy maintsy ovalitsika. Ny ao anatin'ny Facebook ihany koa afaka mametraky nareo ny anatin'ny commentaire raha sanatry tsy voavaly eto de manana fotoana ny takariva amin'ny fampizarantsika manana fotoana koa ny talata riva any misy tolakandro mifampizara de any no amaliko tsikelikely amalinay moa zany satria misy namana maromaro milaza ihany koa anampy ana zany amin'ny fampianarana an'izay de amalinay le fanontanianareo tsy miambo mainy zavatra rehetra mety misy zavatra tsy haiko mihitsy le fanontanianareo de alaiko le izy de soratako de ameko ny namana mety mahavaly an'izany. Ato amin'ny FVM misy dadarabe niova fo misy nendrabe miova fo misy koa tena mpampianatra teolojia manam-pahaizana de reny zany no analaina hoe ty tsy voavaly de amena azy hoe inona mety ho valiny ty koa mety hoe le dadarabe niova fo ny malala hoe inona raha teny midoana ohatran'izao de iny no alaina de mezaka mamaliny amin'izany. Androany de tena iompana bebe kokoa tsika zany hoe tsy asina le tsy asiko le resaka tsy hoe resabe moa zany fa le resaka eny tena lava fa tonga de tenin'Andriamanitra be da be mihitsy no omeny de mivolony ianareo zany amin'ny taratasy sy stylo mandray an'le tenin'Andriamanitra fotsiny. Indrindra ho an'ny mpiandry na mpiomana zay mieno an'izao fandaran'izao zany indrindra ny vahoaka an'Andriamanitra rehetra raisinareo le tenin'Andriamanitra tsy mety loatra ny miresaka amin'ny olona na mandresy lahatra olona nefa tsy misy tenin'Andriamanitra. Averina ny tenin'Andriamanitra ihany no entina mandresy lahatra olona tsy hoe fa maninona moa tsy mety mifamadihana ka tsy mety ka fa maninona fa tsy mety fotsiny de zay aza be fanontaniana fa tsy mety fotsiny de zay tsy misy an'izany fa ny olona anankiray rehefa milaza teny anankiray na milaza zavatra anankiray hoe mety na tsy mety de tokony manana apoy eo amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izy mandray ianareo zany ny tenin'Andriamanitra ekeko fa hoe isy photocopie azontsika atao fa zao nefa mifona aminareo mpijery mpieno any amin'ny onjam-peo kay moa kay ny olona any an-trano tsy afaka mahazo an'le polycopie de nitaraina be le olona hoe ohatra ny dingadingan'ny pasteur fotsiny izy nefa zay tena tsy maharay mihitsy an'ilay tenin'Andriamanitra satria ny everiko hoe meko anareo amin'le photocopie izy de samy vita
fa aleo tononina satria misy olona hatrany Sambava miantso, misy olona hatrany La Réunion, misy olona hatrany Andafy mieno an'izao zavatra zao. De dikan'izany zany omena en détail mihitsy lay tenin'Andriamanitra, de raisina hoe ty le tenin'Andriamanitra mifandraika am'izay. Noho zany zany mila taratasy stylo fangatahako aminareo anatin'ny Facebook fotsiny raha sitrakareo zay tenin'Andriamanitra omena eto de ataonareo anatin'ny commentaire nareo hoe reto le tenin'Andriamanitra nizaraina teo. Dikan'izany raha misy olona mamerina mijery an'le Facebook izy rapitso, na misy taona zao 2000 3000 vues ny ao, fa afaka ray androany rehefa 3000 4000 vues. Dikan'izany misy olona tsy manatrika mivantana zany izy na mijery mivantana fa mijery an'ireny tsikelikely ihany izy. De le commentaire nareo no ahafahany mahalala hoe reto avy le tenin'Andriamanitra nizaraina. Ka na tsy manam-potoana be satria mety tsy manana crédit ijerevana le Facebook adiny 2 adiny 3 izy, de au moins mba lay commentaire fotsiny hitany hoe reto avy makasika news ty de afaka mifarimbona mihitsy ianareo anatin'ny Facebook manome an'izay teny zay. Zay zany anisan'ny fiaraha-miasa ilaina. Fahatelo, ao aorian'ny fotoana eonatsika isaky ny ohatran'izao de tokony misy fotoana ianareo mijoro vavolombelona eto na mijoro eto hoe pasteur na miantso am 034 96 averiko 034 96 853 94. Inona ny zavatra tsapanareo na inona ny zavatra niova tamin'ny fiainanareo, mila an'izany tsika. Noho izany raha vao miditra amin'ny roa zany tsika, averiko tsara le fanazavana, raha vao miditra amin'ny roa zany tsika de anokana fotoana kely tsika 15-20 minutes mba mandray anareo le hoe inona ny vokatra tsapanareo. Azonareo zay ny antony maresy lahatra olona le izy rehefa aveo hoe zay pasteur tamin'ny tapaka ozina tena isorako ny tompo ary mamerina hoe kopatanana foana ho an'le olona tapahana ozina teto efa lasa ny Dubai sy tehaka kosa aloha zany fa ho an'i Jesosy ho azy ho an'ny La Réunion koa de ho anareo ihany koa ny Sine lay mijery mandefa SMS ato hoe nahaizana zavatra nafinahitra be anamy fijorona vavolombelona hoe avy nijery zoma fanavosana pasteur aiko am'izay atao ahoana le ody atao aminay satria nisy boda atao am'le sary be reny. De rehefa natory zao nanaovana azy de nipotehany tonga de nitototony mihitsy nataony sira de nidorany roany izy tsy piandry tsy piomana tsy pino FPVM. Fa izy roa zany miray trano any Sine tsy hitan'izay anaovana azy fa le sinoa resy lahatra rehefa nazavaina miteny ohatran'izao zany tsika de misy manao interprète manazava miteny sinoa de resy lahatra le olona tam'le hoe ay fe zany za ivavaka am' Jesosy de hitany zareo ny zavatra natao tao aorianan'izay. Noho zany mahafinaritra be ny fandrenesana hoe na de olona hatrany ivelany be any ary manao asa de mahita vokatra izy ao anatin'izay. Mahafinaritra ihany koa tao La Réunion hoe zay pasteur rehefa nanao an'le asa hoe apetrao amin'ny kibony tanana roainy de voly foana androka izy de te ioka be mihitsy ioka de aveo tapitra ny tato amitsika tapaka ny tany amin'ny radio koa ny tapany hoe tapitra ny fotoana janona teo naharary be am'izay ndraiky koa ny lohany naharary be ny lohany tady ny contactako izy ahoana ny tediavana an'iny pasteur iny. Rehefa aveo izy herinaritra atirina ny antso hoe zany re pasteur taorianan'iny tsy hoe sitrana fa vao maika ary naharary be indray ny lohako misy koa zany de hoy zao hoe ny antony tsy ampy le fotoana nandroana an'le devoly fa izahay ndraindraiky 15 minutes sisa mandroaka devoly. Samy mandroaka devoly zany tena misy fotoana mila fotoana maharitraritra mihitsy azonareo tsara zany. Ohatra raha manao distance na mpamosavy anankiray zao za vao mitsangana an-tanako de mivoaka afo araka le Salame 104 vao miteny amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta levina ny devoly kalan'oro vazimba rehetra de manao contre-attaque izy aloha, tsy hoe tonga de levina eo ange le kalan'oro fa manao contre-attaque izy aloha. Ka raha am'le fotoana anaovany contre-attaque ianao tapitra ny 2 minitra rony de napidina tanana any aminao daholo am'izay le devoly no mifatratra rehefa aveo. Azonareo ve zany fanazavako zany hoe tsy ampy le fotoana le fotoana nahafahanao nandroaka an'le devoly de lasa ozy le fitenenany hoe namomby biby tsy nahafaty de manina ozy izy otriny fitoerana ny rambony tsy marina ny filazana hoe vao manangan-tanana ianao tonga de maty ny devoly. Misy ny tena zany efa nga pasteur misy mpampianatra hafa miteny zany hoe non Mosesy ary tamin'ny Israely niady tamin'ny Israeliana ny Israelita azafady fa hafa ny Israeliana momponina mipetraka ny Israely ny zanak'Israely ary raha niady tamin'ireo firenena hafa malikisy rehetrarehetra vao mampidina ny tanany Mosesy de resy ry zareo fa rehefa mampiakatry Mosesy de resy ny fahavalo. Ny hafarany de nitohanana ny tanany Mosesy. Misy fotoana zany tena maharitra mihitsy ianao mandroaka devoly. Azonareo ve zany resaka ataontsika zany. Noho izany zany raha vao nanangan-tanana ianao hoe misy mpamosavy ao de nanangan-tanana ianao de heninao mamay be ny tananao mangovotra be le tanana
de tsy tokony ajanonao le izy fa amin'iny mihitsy raha ny tokony tohizana le izy de maninona moa ajanontsika nefa le izy rehefa aveo moditsika rehefa aveo tsisy tohany am'izay ary de ny problème ohatrany hoe nanao ihany nefany a tsy nahitana vokany le izy na vao mainka rapira lavitra n'olole teo aloha ny mahazo atsika ijoroko vavolombelona anareo a nisy asa demoniaka telo ny asanay vao tamin'ny ray volana tany hoany angam zany rehefa nanaovana asa le olona amin'ny anaran'i Jesosy izy nareo ny eo zay zao ny ato zay zao ny atenisandray de bloquenay mihitsy tsy amelanay rehefa tsy meny fioany raha paster nareo sy nretraretra zay ny kalanoro ka zao de nitorony lasy nareo mandeha any niala teo le kalanoro a teo vita teo ny asa nody zay mivady ny arivo jiro telo a no brûlé roa brûlé a ny anankiray mipoka tao an-trano efa nijoroko vavombelona taminareo zany fa manamafy anareo a telo zany everiko hoe lalao baolina tao an-trano angamba le zaza sika voakapoka tamin'ny tsisy dikany fa nantany hoe fa ahoana hoa de hoe tsy anay papa le jiro fa tonga de ohatra maty fotsiny zany a nytao amin'ny salon ny anankiray a de le tato amin'ny efitra fatorina ny anankiray faharoa ary le ray tao amin'ny fanasivana moto nagaga tsy vitany hoe maty fa nenjera mihitsy le jiro de lalao baolina ho anareo fa tsisy jiro tonga de ndray maty telo zany de te mozy izy de le zazakely farana anao hoe poika papa fa maty ho azo fotsiny am'izay avonino satria ny zazakely mantsy a tsy mba mandaingy zany ao fa aingana meko bombo iza namono an'le jiro anankitelo tambatambaza ao aingana endry moa ty zany tsisy nanimy papa fa maty fotsiny teo a brûlé fotsiny tsotro zao de teo a nalala fa tamin'ny firy ny brûlé tamin'ny telo sasany mahery teo hoe papa ny brûlé a tadidiko mihitsy a amin'ny telo sasany zay ny mbo mangarova nandroka an'io devoly io zany hoe ndroana teny zany le devoly tonga de nitsivalana anakany an-trano napoka ny daholo ny fahazavana tao an-trano azonareo tsara fe zany mailo zay tonga tao an-trano a tonga de nandroka devoly zany hoe raha tsy nisy an'le jiro maty zany zay mety nianahana mivavaka fotsiny de zay fa kay zany a io devoly roana ihany io roantsika manafika any an-tranontsika mianakavy izy io zay zany le olana de rehefa vetsika mitaraina le mpiandra le mpanompon'Andriamanitra hoe zay ho hatramin'ny namponay an'i Jesosy vao mainka bloqué be ny fiainanay maninona zay ny ny antony misy mantsy le fandresana foana misy le devoly manara-mody de io a mila roana isanandro ary miala ao an-trano de mila rakofana amin'ny rahan'i Jesosy a ny tokantranontsika ny tanjona ao anatin'ny zoma fanavozana de tsy hoe mianatra fotsiny tsika fa efa misy fianarana soratra masina eto ny lakamisy efa misy ihany koa ny latsinainy talata alarobia fa zao a ny mampiavaka kely ndray de hoe manao pratika itsika tsy ekena intsony zany ny fenona fahalalana hoe misy kristianina anankiray de ataony devoly a taingimboziny tsy marina koa ny filaza hoe zay hatramin'ny nanom-pona vao mainka nahantra vao mainka reraka mifilamatra zany de hoe isaky ny mivavaka zay pasteura de hitanay misy fivoarana ny fiainanay tsapanay tena me misondry zay amin'ny fiainana zay zany ny tanjona noho izany a de manao pratika tsika isaky ny avy mamianatra zavatra anankiray de zay ny mahatonga ny hoe nanao an'izay le olona tany de vao mai naraharobe ny kibony a de naraharobe mihitsy ny lohany tena naraharobe ny ketra za moa tena manatony anareo fa misy pasteur ty ny numéroany tsy mahita FPVM tsy fantatra izy ny FPVM de za moa mamety atsoy ty numéro ty tsy fantatra moa na nakany izy na tsy nakany ty natongavana am'zany zany de hoe raha vao tsy ampy lay fotoana ahafahantsika mandroka devoly de lasa mifototra any amintsika ndray le izy zay ny mahatonga le manao akanjo masina koa mpiandry rehefa mandroka devoly a am'izay le devoly rehefa mipitipitika ety a de atsipy fotsiny tonga de miala am'le akanjo masina alana amin'ny anaran'i Jesosy miala ny devoly tsy makaty amin'ny tanana de antandray le tsy manao akanjo de ahoana zany zay je pastera satria fantatra mihitsy mantsy ny ao an-tsaina de ahoana ka Kristy nefa nitafitsika fa misy antony avokoa moa hoe misy mpiandry misy mpiomana misy ny olotsotra ny zavatra tanjona kendretsika de hoe na de heverinao fa laika tsotra renao de tokony ahay androka devoly tokony mahay mandroka devoly ny kimpiny kristianina rehetra zay mino any asa ataoko no ataony kio tokony mahay manamasina raha any Jesosy ny olona rehetra tokony mahay miady amin'ny devoly a ny olona rehetra ndao ary iroso ary zany tsika zay zany ny fangatana kely ao amintsika tsiraray ave aparitaka andreo le izy a de misy fijorona vavombelona saingy melohany ijorony eto a de miantso amelonareo sy vanina koa zany le mijoro vavombelona eto hoe mba halalana hoe inona le teneny mba tsy hanontonona anara-piangonan'olona mba tsy isin'le hoe zany misy zavatra tena tsy tokony voalaza de raha anareo zay manana fijorona zany ka nahita vokatra tamin'ny zoma fanavozana asaiko ampitiavana anareo iantso ana andefa mesazy amiko hoe zao ny zavatra tsapako a pasteur fa za kosa aloha anontany anareo reto tonga reto foana izy aminareo mba mahita vokany amin'le zoma fanavozana mba hatsangano hoe ny tanany
tsangano ambony ay de sasana nahita lehilahy de andeha anangana koa zany zay tsangano ambony le tena nahita fa za tao ambany mihitsy ampidina iza zao ny voandroany izy zao vao teto tsangano tanan'izay voandroany reny zao misy androany reny iza ndreny hoe amin'ny fiangonana tsy FPVM misy fa tonga eto tsangano raha misy tsangano ambony reny misy ray roa telo efatra dimy akoatry ny any atokantrano moa zany tsara foana mantsy ny afatarana an'izany noho izany ny zavatra ampianarintsika eto zany de tsy misy hoe tsy maintsy ny FPVM marery ny manao azy fa io zany na FPVM na tsy FPVM tokony mahay an'izao zavatra ifampiresahantsika izao iroso avy hatrany ary tsika amin'ny tena votoatin'ny resaka mandray taratasy stylo ianareo ny androany zany tena fandraisana noty mihitsiny ny loha hevitra de ny hoe Jesosy Kristy anarana mahavonjy zay zany no loha hevitra Jesosy Kristy no anarana mahavonjy izany iroso ary tsika ny amin'ny fampiresahana ny amin'ity androany ity Jesosy Kristy no anarana mahery sy anarana mahavonjy fantanina mipetraka nefa de hoe maninona raha de raha le Jesosy Kristy lazainareo no anarana mahavonjy maninona Madagasikara mahantra ohatr'izao foana maninona zay manompo an'Andriamanitra fa tsy miova mihitsy ny fiainanay maninona zay pastera niarana zavatra ohatran' izao foana ovalitsika ato anatin'ity ny olona misy blocage tsatoka rehetrarehetra ny olona tratrany tsy mihoatra ato anatin'reto zavatra reto no amalitsika anazy voalohany amin'izany ary roa ny asan'ny apôstôly nitondrantsika anazy asan'ny apôstôly toko faefatra andininy fahavalo andininy faharoa ambin'ny folo tonga de sokafantsika zany asan'ny apôstôly zany asan'ny apôstôly toko fahavalo toko faefatra zafady indrindra asan'ny apôstôly toko faefatra andininy fahavalo ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo tena izara tenin'Andriamanitra mihitsy tsika androany asa 4:8-12 miara-mamaky ary tsika sitrako indrindra raha mba miara-mamaky tsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe arpetera amin'ny anaran'i Jesosy arpetera feno fany masina tena nao taminy hoe aripanapaka ny vahoaka sy ny loolona raha dininy zay io ny amin'ny asa tsara natao tamina nasitranana ity lehilahy malemy dia aoka ho fantatra rehetra sy ny olon'ny Israely rehetra fa ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta izay nomboanareo tamin'ny azo fijaliana fa natsangan'Andriamanitra tamin'ny maty kosa de izy no hitsanganan'io lehilahy finaritra eo masonareo ity ny vato izay no lavo ny mpanao trano nefa tonga fehizoro ary tsy misy famonjena amin'ny hafa fa tsy misy anarana hafa amin'ny lanitra no menan'ny olona zay azahoantsika famonjena amen ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana amen ity asan'ny apôstôly ity zany de mampafantarantsika aloha iza le anarana mahavonjy de eto de milaza eto zany ny apôstôly manao hoe Paul milaza hoe ianarana zay mahavonjy ao anatin'io rehefa fen'ny fany masiny Petera zafady indrindra rehefa fen'ny fany masiny Petera de nilaza an'izany anarana zany hoe nitsanganany ty lehilahy ty izy de ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta eo avy hatrany aloha tsika maninona moa tsy mahavonjy Jesosy mihitsy veny tsy mahavonjy arak'izany teny diso efa nilazako zany hoe maninona tsy mahavonjy Jesosy na zany rehefa diso fa fananina zay mihitsy hoe fa maninona tsy Jesosy ny tsy mahavonjy fa le fomba fanompoana no mila ahitsy sy amboarina averina ihany tsy Jesosy Kristy akory ny tsy mamonjy na hoe Jesosy Kristy ny tsy mieno fa ao anatin'le fomba fanompontsika na ihany koa tsy le fomba fa le tsika hoe tsy nandray an' Jesosy marina tsy tapaka ozina tsy nalala an'le lalana tokony izorana zay ny anton'io ho jerentsika eo daholo zany rehetrarehetra zany eto aloha zany de voalaza fa ny anarany Jesosy Kristy Jesosy Kristy eto tsika aloha tato amin'ny azafady indrindra fa miteny kely ho an'ny FPVM de Jesosy no ampiasainy syllabe 3 syllabe Jesosy io zany tsy miova mihitsy ho antsika protestanta vaovao Jesosy no ampiasaitsika any anaty raha mety misy hoe Jesosy any tsy olana zany fa rehefa miantotsika na mandroaka devola de io anaran'io no ampiasaitsika zany atao hoe Jesosy izany de tsy izy akory fa andao jerena avy hatrany Matthieu
zay tena ke akamadibadika baiboly be zao androany tsy ohatran'le isan'andro hoe manao devoir à la maison tsika fa tonga de mamadika baiboly. Isa moa zany Jesosy izany, zany Jesosy lazaintsika izany de ao Matthieu toko voalohany, Matthieu toko voalohany 1:20. Tsy iza akory le Jesosy tenenina fa Matthieu toko voalohany 1:20. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ao hitantsika zany mila malakilaky kely tsika mamadika baiboly Tsy iza akory le Jesosy fa hoe ka hiteraka zazalahy izy ary ny anarany atao hoe Jesosy. Iza le Jesosy ery ambany ery mira hoe galina hoe Jehova no mpamonjy. Ny dikany hoe Jesosy zany de hoe Jehova no mpamonjy. Mazava amintsika zany hatreo tsy anarana vaovao zany ny anaran'i Jesosy fa Andriamanitra tonga nofo Jesosy de namena anarana hoe Jesosy no anarany. De aveo jerentsika miandalana satria sady mandray noty ihany ianareo anatin'izany hoe fa ahoana ary zany tsy azonay ho azonareo miandalana eny fa raha avy ianareo mametraka fanontaniana. Lay Jesosy zany tsy iza akory fa Jehova no mpamonjy. Zany hoe Andriamanitra naka nofo, endriky ny nofo izany de tonga tetỳ an-tany. Rehefa tonga tetỳ an-tany Jesosy de nanao mission nandritry ny 3 taona, mahery teo eo. Vita zay mission zay de tsy maintsy andeha Jesosy fa tsy mety raha za nofo sy raha zao foana no hitanareo satria tsy afaka hizarazara ho any aminareo fa andeha de ho any amin'ny raiko de ny raiko zay sy ny raiko andeha fanifana masina ho any aminareo. Jereo tsara zany lay fomba nandarana anazy. Jehova tsy iza akory fa mpamorona. Jesosy Kristy de mpamonjy ary ny fany masina de mpitari-dalana, papahery, mpanoro, inona ihany koa ny asa fany masina, be de be ny asa fany masina amin'ny Isaia 1:20. Izy anankitelo reo zany Andriamanitra ray fa manana ny anjara toerany. Mila mahay tsara an'izany tsika. Ino tsara Andriamanitra ray fa mitana miseho amin'ny endrika telo, ray zanaka ary fany masina. Tsy tralalina be ny am'izay aloha tsika fa juste connaissance fahalalana fotsiny. Jehova de Andriamanitra mpamorona. Jesosy Kristy ny tena mission de mpamonjy. Zay ny tena antondian'i Jesosy, zay ny antom-pisiny. Ary ny fany masina araka izany de mpabebaka, mpanoro lalana, mpitari-dalana, mpampahery sy ny sisa rehetrarehetra. Raha vao anontany ianareo hoe ohatrany tsy azonay zany pastera hoe ahoana koa ary sady Jehova izy Jesosy no fana masina, tsotra ihany ny ambarako anareo. Raha Andriamanitra zany tompoko de tsy misy mahalala an'Andriamanitra fa tsy izy tena nirery ihany. Miambo raha misy teolojiana milaza fa tena mahay an'Andriamanitra, miambo izy fa izy Andriamanitra ihany no mampafantatra ny tenany. Noho izany zavatra tena tsy azo edikevitra, zavatra tena lalina be zany fahalalana an'Andriamanitra zany, tahaka an'ilay fanontaniana tamin'izaho mbola kely. Nareo ve tsy mbola nanao an'izany tamin'ny mbola kely hoe iza ary ny namorona an'Andriamanitra? Nareo ve tsy efa nametraka an'izany? Tamin'Andriamanitra tsy tety de inona ary ny tety? De hoe babangona be ny tety, babangona be. De iza ary namorona an'le babangona be mihitsy iza zany? De nisy babangona fotsiny teo de tsisy nininona ka de ahoana moa tsisy nininona ahoana de iza zany ny talohan'Andriamanitra de ahoana koa ny foronan'Andriamanitra? De tonga teo izy zany de ahoana moa natongavany teo de iza le nahatonga azy teo de ahoana? De farany lasa dalany afarantsika raha nakatra an'izany. Tsotra ihany rehefa misy ny fantaniana ohatr'izany de aza mamaly zany fa zavatra tsy ho takatry ny sainao mihitsy zany. Tsotra ihany hoe efa nisy tsika aloha de zay. Tsy afaka ilaza hoe iza ny talohan'Andriamanitra sy ny taorianany. Fa naza tambola kely ary de lasa dala tamin'izany hoe de iza ary ny teo amin'le lavaka be tsisy nininona de ahoana koa nisy le lavaka be tsisy rehetrarehetra. Nisy Andriamanitra, tsy natao tanana ary tsisy mpamorona fa nisy tao an-danitra tao izy. De zay fotsiny. De aloha zay fa aza manakary zay fa misy aloha ianao zao de zay no izy. Zay aza misy zavatra tsy de important loatra no discuter an'izany. Efa misy aloha zao ianao de efa io ianao io aloha fa tsy ahoana moa ny napisy aty sy rehefa azo ianarana zany fa mety tsy zao ary mety tsy takatry ny saina. De Jehova Andriamanitra ny teo de nanao tonga raha hidina aty amintsika tsy afaka nidina amin'ny Andriamanitra tenany anazy iny izy fa matitsika rehetrarehetra raha Andriamanitra nidina. Tamin'ny fotoan'andro de mba niangavy ny zanak'Israely. Mosesy fangahy ianao ihany ny tenenan'Andriamanitra zay koa mba alao itenenana. Basy vao miteny de Mosesy olona tsara fanahy be. Iresaka amin'Andriamanitra reo ianareo. Zay te ahita azy. Niary miomana ary ianareo fa hidina aminareo tokoa Andriamanitra. Niomana 3 andro ny zanak'Israely nisy sasy nanao zay nampanaovina rehetrarehetra. Tonga amin'izay ny andro fahatelo
miomana ary nareo ny teny Mosesy fa iona aminareo zao Andriamanitra reo. Angina amin'izay Mosesy. Tampoka teo amin'izay dia Mosesy! Matsay Mosesy! Tonga dia nidradradratra amin'ny vahoaka. Matsay Mosesy! Tonga dia tsisy nahazaka ny feo an'Andriamanitra. Fotsy volo tanora daholo ny rehetrarehetra satria feo tsisy mahazaka na feo an'Andriamanitra ninge. Mosesy ary tafahoana tamin'Andriamanitra tao ho tendrombohitra Sinay. Tonga dia fotsy daholo ny volondohany. Zavatra sarotra zany zany niona mivatana amin'Andriamanitra zany. Fa rehefa niona dia ozy amin'izay ny zanak'Israely hoe fony zay alao Andriamanitra tsy teny aminay mivatana intsony fa alao ianao ihany no hiteny aminay fa tsy zakanay zany Andriamanitra miteny zany. Tonga dia niteny reto ny didy folo voalohany aza mijangajanga eny Andriamanitra ny karapaka daholo okizay faharoa aza mamona enay vavahoaka zay. Tena ohatra zany mihitsy eny tena zavatra tsy zakany lohanao zany hoe Andriamanitra miteny mivatana aminao zany. Raha Andriamanitra ny tonga ao aminao no zany Andriamanitra zany tsy misy mahazaka azy ka raha izy ny tonga na io nofinao raha tonga dia montsana maty ianao raha Andriamanitra raha hoe Jehovah Andriamanitra midiny eo aminao dia tsy maintsy naka endrika nofo mazay le hoe miseho amin'ny endrika telo dia Jesosy Kristy no atao anarany. Na telo ny fahalalanao anazy na ray dia zay izy aloha tsy efatra izy aloha fa telo izy aloha miseho amin'ny endrika Andriamanitra ray zanaka ary fany masina. Dia miseho amin'ny endrika nofo izy Jesosy Kristy mba iresahany amintsika mba hahafahany miona ohatran'izao tonga nofo. Fa rehefa maty izy hoe tsy mety raha izy ohatr'izao foana nataoko fa tsy maintsy andao anareo fa raha tsy mandeha tsy afaka maniraka ny fany masina aminareo. Dia lasy Jesosy niakatra nakany amin'ny rainy dia napidina amin'ny fany masina. Nantamo Filipo hoe asehoana ny ray dia ampy anay zany. Dia hoy Jesosy hoe hatramin'enonareo tsara zany teny zany asehoana ny ray dia ampy anay zany. Jaune ndray misy an'izany sao dia tsy haitsika zany. Daholo tonga dia jerentsika zany filazantsara ao amin'ny Jaune toko fa 7:20 izy zay. Daholo jerentsika zany filazantsara arak'izay voasoratra ao amin'ny Jaune toko fa 7:20 1:14. Mandray noty ndray ianareo. Ahoana kay zany ray zany? Manahoana kay zany Jesosy Kristy izaka le fany masina? Tsotra ihany navaliny Jesosy. Jesosy koa rehefa manazava tsy milaza zavatra sarotra zany. Jaune 14:4 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ho Filipo taminy tompoko asehoanay ny ray dia maninona ozy izy dia ampy anay zay. Hitanareo zany 14:8 ene zany 14:8 ho Filipo taminy tompoko asehoanay ny ray dia ampy anay zany. Ho Jesosy taminy Isaely zay nefa niterako teto aminareo ka tsy mbola fantatra reo ihany va aho ry Filipo. Izay nahita dia nahita ny ray koa ahoana nanaovanareo aseho ihany ray. Tsy mino va ianao fa izao no ao amin'ny ray ary ny ray ato amiko tsiditra lavitra be amin'izany tsika. Mino fa azoko azonareo amin'izay zaho amin'ny ray ianao amiko dia zay fotsiny. Raha tsy azonareo dia tokana ihany rerim-piainy malala. Rehefa nianaratsika tambola kely hoe rakizy le corps de l'homme se divise en 3 parties dia ahoana tsara miara-manampy la tête, le tronc et les membres. Zay io tsy miteny zany hoe José Alain se divise en 3 parties ny tetiny dia nandeha any tany nanandrano fa ny vatany lasa nakany analakely ary ny tongony nakariananony. Fa na se divise en 3 parties ary dia raha ihany José Alain. Azonareo ny tiana toavana amin'izany na miseho amin'ny endrika aloha na vatana na tongotra na ratsambatana zay dia aleo fotsiny zay aloha fa raha io ny anarantsika tsy vitana dia androany tontolo ihany ary. Zany hoe miseho amin'ny endrika telo izy fa Andriamanitra telo zay iray. Fa ny anarana zay nomenantsika azahoana famonjena aloha dia ny anarany Jesosy Kristy irery ihany. Dia voalaza tsara tompoko tao anatin'ilay eto azafady anoia zao tena eto anatrehan Jesosy zao fiangonana zao tsy misy resaka fanenjehana fiangonana no resahantsika eto. Tsy hanenjika fiangonana tsika tsy hanaratsy fa zay marina atao anatin'ny Baiboly no resahantsika. Inona no resahantsika? So ndray avy eo dia isy andefa hoe fa tsy manina moa izy raha mandefa fa andro fa eno re olona ny tena ao anatin'ny Baiboly. Zay zany ny zavatra ianarantsika zay voalaza amin'ny Baiboly zay ihany antsika. Hoy ny tenin'ny apôstôly teo ny anaran'i Jesosy Kristy avy a Nazareta ozy izy no nampijoroana io lehilahy io. Zay le teniny teo zay ary tsy misy anarana hafa ozy izy na azahoantsika famonjena hafa tsy ny anarany Jesosy Kristy irery ihany. Zay le teny teo. Dia nampafantatra ny tenany Jesosy eo amin'ny Jaune toko fa 7:20. Andao ary toko fa 7:15 miara mijery tsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe
ho Tomasy taminy: tompoko, tsy fantatra izay alehany ao, fa ataonay ahoana no fahafantarana ny lalana. Satria misy manontany ahoana ny lalana pastera, dia aiza ny lalana? Dia aleo Jesosy ny amaly azy 9 hoe: ho Jesosy tamin'ny, miara-mamaky tsika. Ahoana le teny? Hoy Jesosy hoe: izaho no lalana sy fahamarinana ary fiaina. Dia ahoana le tapany manaraka? Tsy misy makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako. Te ilazy zany raha lasirana bavy hoe tsy misy anarana hafa, hoy ny tenin'ny apôstôly teo, zay namiena ny olona zahoana famonjena. Tsy misy lalana hafa koa i Jesosy Kristy tenany afa-tsy amin'ny anarako. Noho izany raha ny Baiboly ny jerena dia tsy misy anarana hafa, tsy misy olona hafa na ny mamana izy tsy niteny hoe tsy misy afa-tsy amin'ny alalako sy ny mamanay, na amin'ny alalako sy ny zandriko lahy na ny rahalahako. Sa misy azany ve ny Baibolinareo? Misy hoe amin'ny anaran'ny reniko sy ny anarako, na ny anarako sy ny anaran'ny rahalahako. Tsy misy afa-tsy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy irery ihany. Raha ny Baiboly zany ny jerena dia tsy afaka miantso famonjena amin'izaniza mihitsy itsika afa-tsy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy irery ihany. Noho izany, zay fivavahana rehetra ka mampiditra hoe misy anarana akoatr'izay ahafahana mivavaka, dia zany mihitsy no atao hoe fivavahan-diso antikrista manohatra an' Jesosy. Averiko aminareo amin'ny anaran'i Jesosy, raha misy fiangonana sa mampilaza fa misy anarana hafa akoatrin'ny an'i Jesosy azo ivavahana, dia fivavahan-diso avy hatrany izany fivavahana. Satria ny Baiboly mihitsy no milaza eto hoe tsy misy anarana hafa azahoana famonjena. Ho amarintsika raha Baiboly eo zany sao dia gaga ianao hoe aiza koa ary misy an'izany. Timoty voalohany, Timoty voalohany toko 2. Ao raingakaingana mamadika tsika. Timoty voalohany toko 2. Timoty voalohany toko 2 andininy 5. Dia miara mijery tsika ao anatin'izay. Timoty voalohany toko 2 andininy 5. Io le apoen'le zavatra nylazaina teo hoe rehefa miteny zavatra tsika dia mila manamarina ara-Baiboly. Inona zany ny toy an'izay hoe toko 2 andininy 5? Ao amin'ny anaran'i Jesosy, miara-mamaky antsika ataovy mafy hoe firy ny Andriamanitra? Dia izy azafady tompoko, avereny tsara mihitsy hoe iray no Andriamanitra, ary iray ihany koa ny mpanalalana ny olona amin'Andriamanitra, dia Kristy Jesosy. Izay ao anelanelan tsisy zany ao ambadika izay rehetrarehetra izay, tsy misy anarana mihitsy zany tompoka ety ambany masoandro izay nomena ny olona azahoana famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy. Ka raha milaza ianareo hoe zay tompoka efa nivavaka, fa maninona le anarana lazaina hoe Jesosy mamonjy nefa zay tsy nentina azo famonjena. Na so ay olona tena mivavaka any am-piangonana any amin'ny eglizy fa manafangaro ny anaran'i Jesosy amin'ny anarana hafa. Ny Baiboly no milaza an'izany fa tsy fampianaran'ny FPVM zany. Noho izany dia mibebaka daholo izay olona rehetrarehetra nivavaka ka nanao ohatra ny hoe ho tahian'Andriamanitra sy ny razana. Jesosy Kristy tsy azo atambatra amin'ny dadabe antsika sy mibebe antsika izany, fa na tahian'Andriamanitra na tsy haiko izay filaza ohatrany sary vele ho tahian'ny razana. Razana zany koa tsy mitahy raha mitahy ny razana zay efa mba anisany mba nitahiny. Efa ny dadabe anay raha nangalariny olona tao Ambomanga tsy niteny lasa mpanao ramena ary pastera vavavizeo. Tsisy efa mbola hitantsika izany amin'ny manaraka, fa anarana tokana irery ihany. Noho izany raha vao mandroaka dia voly ianao dia aza manonona fa tsy amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy irery ihany. Rehefa manonona dia amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy irery, averina amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy irery ihany. Misy dikany matoa asaiko averimberinareo tamin'izany asana efa nitantaraiky teto zany hoa, fa adiny 10 latsaka vao nahatonina an'io litera Jesosy io nanomboka tamin'ny 2 ka hatramin'ny 12 alina latsaka teo eo, may daholo ny ody rehetrarehetra andeha miparasolain'ny tomobile anay tao amin'ny tolanam-baravarana, tao amin'ny tokonam-baravarana, tapaky ny gony noentina teo am-baravarana teo Manjakaray. Nasaina ny antso an'izany Jesosy zany zay anarana ohatrany tsisy dikany tamiko ny antso azy taloha fona raha miteny zany Jesosy fotrany tonontononiko tamin'izao, fa tamin'ny fotoana nampahory dia ozy Andriamanitra hoe amin'ny fotoana mahory ianao hitady ianao izy fa tsy hahita intsony ianao, ary antso ianao fa tsy hamaly ianao intsony. Zay le zava-dozy
misy fotoana ianao avelan'Andriamanitra miantso ny anarany zao. Miantsonga ho anareo Jesosy zao samy miantso hoe matoy ianao mbola afaka miantso ao anatinao ny fanahy masina. Fa ny olona ny alan'ny fanahy masina tsy mahay miantso an'izany mihitsy. Raha vao teny antso Jesosy, za tsy teny, tonga de teny ratsy ny avaliny eo. Tsy efa nahita olotra zany nareo demoniaka. Asiana antso Jesosy tsy mety miantso tapena ny sofiny satria tsy mahaverina an'izany litera zany telo. Jesosy zany tsy labatelo zany izy. Fa za teneniko anao fa jelo de avy eo na nietsika albadira safla de eo aloha nanomboka amin'ny roa fa mafy tamiko ary tsy de averiko aminareo fa mafy. Mbola ijoro vavim-belona rano ray mihitsy moa hoe ahoana nanafahan'i Jesosy atam'izany. Zany mahasarotina mihitsy ore olona ity anaranarany tonontsika ity tsy hoe tonotonom-pona am'izao fotsiny anarana mahery io. Fa itsika foana ny tsy manaja azy, tsy mamiasiny an'le anarana de ohatra ny lasa tsisy dikany amintsika tsony le anarana. Zany Jesosy zany rehevo tononina daraboka hatramin'ny fiaina tsy hita mihitsy ary. Na Lucifera raha midaraboka amin'izany anarana zany, zany anarana mahery zany. De amin'ny 7 alina, efa amin'ny 2, amin'ny 3, amin'ny 4, amin'ny 5, amin'ny 9, amin'ny 7, amin'ny 8 amin'ny mbola fa terena mihitsy ny vava. Mangina ho la tsy mahazo mitena zany tapena ny vavako. Zany nahazo anangy tam'izany tsy mahazo mitena an'izany ho vilana ny loha. Zany tsy nareo tsy nena zany hoe ty lohanao mahitsy tsara ty vitany devolo mamadika ny makany arina. Todika ohatra an'izao mijery any arina. Fa mamanangy nahita an'izany mihitsy mpiandro manjaka rehetrarehetra vadiko vao mitady anarana anonona an'le hoe Jesosy. Mandeha an'le fa inona ny any aminareo hoe mbola misy anay anatin'ny parasola an'io, mbola misy anay amin'ny tokonamba zay tsy ala. Zay koa tsy mamia iro vao afaka de itorotory ilazana zany anarany zany izy. Zany nataony devolo tam'izany nefa zara mbola tsy nitsinina, mbola tsy nietrehitra zay mpiandro zany akory za mo gaga be hoe inona zany teneny zany devolo zany. Zany efa fatapatany za hoe rehevo vao afaka eo. Za mihitsy moa zany lefa contrat nataoko tamin'ny Jesosy raha afaka eto Jesosy tena itory am 10 alina, am 12 tola lasa ny teny ratsy ny albadira rehetrarehetra. Mahatonga ny albadira moa zay le nitazona taratasy kely misy teny arabo zay de misy sarina kitana sy volana zay menamena na alefa mitolana ambaravarana reny le alefa anaty rano de anaovana sorabe sy ny rehetrarehetra. Sorabe moa ny anaran'ireny le teniteny arabo reny. Eto moa zany de vakivakitsika batsilana mihitsy eto ny devoly de reny rehefa sotrona ny rano de lasa mapetsika albadira be am'izay. Misy miteny ratsy be ao anatin'ny sofinao to de manopanopa be an Jesosy io miteny ratsy be zay manomboka tonga ao aminao zay le fana mahatonga anao blasphème. Zay mantsy ny tanjony le devoly teneny ratsy le ty le anarana de am'izay la tsy mahazo famela-keloka tsony de fa anay. Zay ny tanjony de aty amin'ny sofina aty izy. Zay mahatonga ny olona hoe rehefa miasa amin'ny albadira de atao amin'ny fotosofiny ato ny tena metra ao tanana. Fa mikika io devoly io ao amin'ny fotosofiny eo fa ao ny tena misy an'io albadira io mantsy mipetrahana satria mpanolotsainy ratsy eo izy io de mitabataba miteny eo izy. Fa may daholo le ody may tanteraka mihitsy tsy haiko fa tamin'ny 1 sasany alina zany mandorana hatramin'ny fandrinako rehetrarehetra may io faran'izay vao hoe zay vao feno le hoe Jesosy. Zay vao ny daraboka am'izay vao feno ny daraboka tsisy ohatr'izany atorana de fa navelom'ny mpiandry vao hoe izy io. Fa izy ahoana manontany le mpiandry izy io hoe za ty io iza le anarana ka Josia loatra nitaitra am'le fanontany le mpiandry fa izy ahoana raha moa zany Josia Josia izy Josia Alain aiza zao ianao za koa raha mba manontany aiza moa zany zao aty atao trano satria za torana ny tsiray be teo amin'ny tany ange za rapa be de rehefa avy eo hoe izy ty mamanay iko ary ito ianona ho aty nitononiko teo am'izay le mpiandry arabaina raha fa afaka ianao de vao vita nge zay le niteneko nareo de afaka le tsetsina tao amin'ny foka rehefa naveriko injato zay de zay napasitrana azy zay mahatonga hoe anopo an Jesosy ary ampianariko ny olona rehetra fa tsy misy anarana na ivoatra be raha ny teknôlôjia ny rinany ninona ataony rinany de tsy ety mihitsy hoe hovainy zany anarany zany. Troany fahalalako azy tora silaba Jesosy de tsy ala am'izay mihitsy mandrapikipo ny masoko. Mazava aminareo zay Jesosy averitsika tsara Jesosy averina ihany Jesosy zany anarana zany anarana mavonjy io le anaran'i Jesosy Kristy io vadika am'izay tsika aloha aty am'lay izy teo asan'ny apôstôly toko fa efatra izy teo toko fa efatra hoe ary tsy misy famonjena amin'ny hafa fa tsy misy anarana hafa ambany lanitra nomena ny olona izay azahoana famonjena. Mazava aloha zay ny resaka iny. Inona zany mahatonga an'Andriamanitra ohatrany hoe tsy mamaly matetika na ianao tsy manome voninahitra azy na mihitsy koa ny fomba fiantsoanao azy no tsy mahomby.
Manarakaraka an'izay koa misy tenin'Andriamanitra ihany koa ao amin'ny Timoty voalohany, satria izao le teny amin'ny Timoty voalohany toko 2:7. Nampanantena mantsy ny tompo amin'ny Timoty voalohany. Sokafy ary ny baibolinao aingakaingana mihitsy. Timoty voalohany korika la efefili Timotot, zay moa le filaza azy. Timoty voalohany Timoty vazivato Timoty faharoa de toko 2:7. Inona kay ny mahatonga an'le hoe mivavaka ny olona anankiray fa tsy mety mahazo valibavaka, na mahazo ihany fa mitsipotipotika kely, de mino fa zay daholo zao ny fanontanianareo reo. Raha anarana mahavonjy pasteur le anarana, maninona ny fiainanay mbola ohatr'azao, maninona ny tsy mamaly vavaka Andriamanitra eto Madagasikara, inona ny antony? Timoty faharoa toko 2:7 tapany faharoa. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe aloha tonga de 7 vakitsika mihitsy manao hoe kanefa ny fandrenana mafy nataon'Andriamanitra de miorina tsara sady manana tombo-kase izao, ny tompo mahalala ny azy ary koa aoka ny olona rehetra zay manolona ny anaran'ny tompo hiala amin'ny ratsy. Zany raha miantso an'izany anaran'i Jesosy Kristy zany ianao mba hahatonga an'i Jesosy hihaino anao de mila miala amin'ny ratsy. Noho izany raha misy mpino kristiana anankiray mbola mihazona ny faharatsiana ka tsy miala amin'izany ratsy de tsy haino azy mihitsy Jesosy. Ninona ho atao na anao tsingolo batita ao parain'ny andro ary izy tsy mihaino azy Jesosy. Zay satria mandidy mihitsy eto ny Timoty ao amin'ny Timoty hoe raha iantso an'izany anarany zany ianao de miala aloha amin'ny faharatsiana. Marina ihany koa ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia toko 5:9. Sokafy ihany koa zany. Sokafy aloha masitsika mihitsy ny ahita Isaia 65 Isaia ao amin'ny Isaia raha vetivetika fotsiny hojerentsika aloha sao de efa mandingana zany mantsy satria efa mba nandray noty. Isaia 59 azafady indrindra. Isaia 59 aloha. Isaia 59. Jerevinao ange ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Isaia toko 7:10 Zay ny tenenao tsy marina zany. Tsy marina hoe Andriamanitra ve tsy mamonjy, manino Madagasikara ny mahantra foana. Raha te hiala amin'izao fahantrany zao tsika ry malagasy kristianina, zao ny tenin'Andriamanitra amin'ny Isaia 59. Tsika tsinjery mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe indro ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mahavonjy ary ny sofiny tsy lalo-dalovana fa maninona ary izy ny tsy mamaly. Avakio mafy, inona le tapany faharoa? Hitanao, Andriamanitra tsy hoe tsy mamaly vavaka, na hoe tsy hoe tsy mihaino, na hoe kay tsy Andriamanitra ve izy? Tena Andriamanitra izy, mpamaly vavaka izy, marina amin'ny teniny izy, fa tsy mamaly ny olona izy satria misy hevitra mampisaraka ao. Aza dinitsika mianakavy mandray an'izao onjapeo zao sy eto atoerana fa Andriamanitra ny amenina ny Andriamanitsika. Ny atao hoe amenina tompoko de hoe marina sy mahatoky. Dao jerentsika inge zany amen zany aloha fa sao de manjary tsetsika koa izaka le Andriamanitsika. Isaia 65 aloha ao ambadika kely eo ihany. Alefaso Isaia 65. Jerevinao tsara. Isaia 65 16. Raha isinoto mihitsy efa nanitsy an'ity foana tsika fa ndraindray mbola mandisitsika. Isaia 65 16. Marina amin'ny tenin'ny Andriamanitra. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ao mahitsika ka izay miarahaba tena ety ambonin'ny tany dia anao izany amin'ny anaran'ny Andriamanitra ny amen. De misy amen petitain kely ry ambony ary de etsy ambany etsy misy manao hoe amen mira manao hoe fahamarinana. Any amin'ny Apokalipsy ary izy de miteny an'izany mihitsy hoe Jesosy Kristy Andriamanitra ny amen. Zany hoe ny atao hoe amen de hoe mahatoky, marina. Ary ny mahafantarantsika tsara any amin'ny filazany tsara araka ny Jaona toko 4 izay. Doko jerentsika koa le Jaona toko 4 tenenana rehefa tsy araka nareo amin'izay hoe tsy araka le izy pasteur. Araka ve sa tsy araka? Ao mandray noty ianareo. Jaona toko 4:4. Io zany reo teny meko anareo reo de manamarina hoe tsy mandaingy Andriamanitra. Tena soraty mihitsy hoe Andriamanitra de marina, tsy mandaingy Andriamanitra.
zay zany io tsy manamarina an'izany ary marina amin'ny teniny Andriamanitra. Jaona 4:7 dia manao hoe Andriamanitra dia fanahy ary zay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Dia fanampianatra tetitsika hoe le fanahy dia tsy hita maso rehetrarehetra, tsy hiditra amin'izay intsony fa le tapany faharoa ndraika ny androany dia hoe raha mivavaka amin'Andriamanitra tsy vitany amin'ny fanahy ihany fa tena amin'ny fahamarinana ihany koa. Zany hoe Andriamanitra zany dia tsy mety manamarina meloka raha tsy mibebaka izy. Noho zany raha te azo valim-bavaka amin'Andriamanitra raha lasy-ranabavy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Tsisy olo marina nefa ety ambany masoandro, tsisy olona marina, tsy misy amin'ny lehilahy arivo 5 ray alina tsy misy afa-tsy ray akory ary Jesosy Kristy io lehilahy io. So dia disy lehilahy amby hoe ny lehilahy ho misy anankiray marina. Lehilahy ma tsy manao an'izay hoe amin'ny lehilahy arivo dia tsy nahitana afa-tsy lehilahy ray mba marina dia faly rehetra dia mba zary zany lehilahy marina zany. Tsy ianao zany ka dia tsy za ihany koa zany fa Jesosy Kristy voalaza tao anatin'izany. Fa amin'ny vehivavy izy raha arivo tsy nahitana na dia anankiray ary mamenatra zany fetiny reny, mamenatra zany. Te laza hoe tsy misy marina tsika na dia iray ary fa no amarinina rehefa nibebaka. Zay zany dia tsara fantaritsika zany hoe Andriamanitra na dia marina ary, Andriamanitra na dia mpanao ny marina ary, na dia tsy hain'Andriamanitra zany hoe milaza zavatra zany te mandainga mbo tsy zany ke raha niteny taminao hoe hotahiko anao mba nandaingandainga taminao hoe tsisy an'izany. Raha niteny taminao Andriamanitra hoe kely ny andoanao lehibe ny afaranao, marina zany teny zany. Raha nilaza taminao Andriamanitra hoe hositraniko ny fiamoranao, marina zany. Ninona teny fikasana nomen'Andriamanitra anareo, marina zany teny zany. Fa zao zany tsy marina ka tsy mahatoky ary mahatonga an'le teny fikasana tsy milatsaka eto amiko satria misy hevitra mampisaraka anahy amin'Andriamanitra. Ny mahatonga an'Andriamanitra tsy manova ny firenena, mahatonga an'Andriamanitra tsy manova ny fiainako, mahatonga an'le vadiko na le zanako tsy mety miova, za mihitsy aloha misy zavatra tsy marina satria tsy mety mihaino Andriamanitra. Fa raha tena mihaino Andriamanitra, midin'Andriamanitra mamaly vavaka. Raha ny devoly rery ravana malala no nitaona ny vadinao tamin'ny fanaingalavitra lasa ny vehivavy any Majunga, fa efa n'Andriamanitra ny misitona niny miverina makeo an-tranonao. Il est Dieu hainy zany. Fa maninona ny tsy ataony zany satria misy heloka mampisaraka. Efa nitantarako anareo le tovovavy hoe pastera vadiko matitra be pastera mba hitam-bavaka. Ay, inona moa zany zao dia natao noentina mbavaka ty raha lehilahy izy ndao nitodika miaraka antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Mainy ody rehetrarehetra nalaina daholo tato ny fanarana ody. Fanainga lavitra andre manitona andre misarika rehetrarehetra ny devoly satana mampiainga azy rehetrarehetra. Miverina amin'ny anaran'i Jesosy herinandro. Merci pastera fa miverina le vadiko ato. Merci. Ay ok zany hoa. Zary mosakisakitery ataovy le aro zany fa miverina izy zany tao anatin'izany. Vita zany. Ny olona moa rehefa vita yana dia ohatry ny somara zavato dia adino hoe inona ny toyany. Ray volana mahery taty arina amin'izay vao tao amin'ny radio tao. Pasteur lasany eny lampa lasany. Fa inona le problème fa nanina lasandray? Ka masosotra pasteur fa loza fotsiny ao an-trano dia vao niteneniko fa inona no miperaka fotsiny eo dia fa iny dia niteneniko izy izy lozanao midororo lehilahy midororo fotsiny ato an-trano. Zao ny ataonao lasa hozy izy vao naheno an'izany. Ka hitanao efa nifanaraka tsika hoe rehefa miverina ny vadinao io elokao io mihitsy ny hevitra mampisaraka anao amin'Andriamanitra dia lasa foana le vadinao. Na tonga an'Andriamanitra nampisitaka ny vadinao aloha te hanamboatra ny toetranao izy aloha. Azonareo ve zany? Andriamanitra re tompoko tsy manao kitotoza mihitsy amin'ny fiainana. Misy antony avokoa ny toizo. Ataovy mafy moa ohatra malaina anareo hoe ninona tompoko nitranga amin'ny fiainantsika dia misy antony io. Sana pirina tablindra mandeha tao Manjakaray nidomy le azo mivoaka kely tamin'le sisiny iny ty tonga ty pangy teo amin'ny tonga. Andriamanitra sa efa pirina ny tabli koa mbola sinao mafy ihany koa ny tongotra mantsana. Tena narary zany eo amin'le kitrokely eo mihitsy. Fa kelikely rehefa elaelan'io koa dia namangy ao any fananana hoe ka ianao alohan'ny aprimana tsy mba mivavaka satria maika be fa hoe tara dia tonga dia netrety tonga dia apirina dia nasain'Andriamanitra mipetraka. Tena zavatra ny ainako hoe vao mibebaka fotsiny fona Jesosy ohatrany tsy teo le aretina. Tonga dia tsisy ninona henoko tsony. Zay eo dia afaka. Ay veze, ozy aman-tsain'i Jesosy ko maninona zao raha mba nitenenina tsotra fa tsy natao ohatran'izany.
ohatrany hoe nandray lasana fa ngamola izy tsy azo tenenina tsotra kosa fa de tsy maintsy ho atao bian'zany kotonina tongotsy le kely ito zany antsika marary a misy taona zany a rehefa tsy mety tenenin'Andriamanitra moramora de anariny am'ireny zavatra mitrangy reny inona ny antony mba ialantsika am'le eloka mba tonga antsika atsiaro hoe ty fahadisoko ty le efitra mampisaraka zany re avana de tahaka ny antsana be rindrina be ka na miantso Andriamanitra Andriamanitra tsy reko hoe Andriamanitra fo mitsaho amba avonjeo tsy hainko hoe na tsy mba tsy tena tsy misy mieno fa tena tsy henony nge na tsy ilazana hoe henony fa tsy tia maly izy ny antony tsy tian'Andriamanitra ny mamaly anao anatin'le fahotanao sao de mbola hanohy an'le fahotana indray anao rehefa avy eo azonareo ve zany resaka zany raha ohatra misy fahotana nataonao teo ka omen'Andriamanitra an'izay ilaina foana ianao de ozy ianao hoe inona koa ny bebahany zany fiainana ange ty mandeha tsara tsy hitako mihitsy anapatapahana oziny zany fiainana zoli be tiako maninona ny anapanapaka oziny ohatr' zany fa fomba ny olona mantsy zany a raha mbola mety ny fiainany a baibay anao aloha Andriamanitra de avelany eo nareo zany eo mpipetrahana sany trano any a de mandinika inony zao mitranga amin'ny fiainana tsy misy mihitsy ka hoe iteny Andriamanitra ay azafady fa par erreur nanaovako an'iny a tsy na azafady rehefa tsy tena eo Jesosy ohatrany nataontsika tsy fidinge le zavatra tatsy a ohatrany alohanany tsisy an'izany ao fa zay mitranga rehetrarehetra miala mitrano ianao vakom-pony hoe misy antony zay te ilaza aminao Andriamanitra hoe ndana aloha mivavaka na mety misy loha zany a fa aza mandeha aloha ianao de ataony tarakely peta be ny fihevitr'Andriamanitra zay le hoe Andriamanitra zany tsy mba manao kitotoza mihitsy de ninina zany mitranga aloha amin'ny fiainana de io le tenin'Andriamanitra hoe tanako aneo tsy foy fa mahavonjy fa misy antony avokoa ny anaovako an'izao zavatra rehetrarehetra zao zaho a raha antanitsika ho an'ny olona aloha tsy za iza taminareo nanompo an'Andriamanitra fotsiny teny hoe nandehandeha teny izy de hoe za raha nga andeha hanompo an'Andriamanitra am'izay a ohatra ny ho any am-piangonana andeha hanompo an'Andriamanitra atsangany hoe antanan'izay olo zay raha nisy an'izany tato hoe nandehandeha fotsiny teny izy tsy na tsisy hoe narary tsy nisy olana fa hoe teny de hoe za ho andeha hanompo an'Andriamanitra aho a de lasa nanarange de andeha hanompo an'Andriamanitra fa maninona tsy haiko ohatrany hanompo fotsiny zany ako tsy ahoana fa andeha hanompo fotsiny zany a ohatrany teo am'izay fotsiny atsangany hoe za tsy miteny tsy misy fa mety misy zany fa reona atsangany kosa hoe nytanan'izay hoe tsy narary tsy nanana olana tsisy ninina fa hoe tena mbana hoe andeha hanompo fotsiny a Jesosy atsangany raha misy kosa fa mino fa misy ato hoe tena tsisy ninina reny ametsika tehaka kosa reny sotra Jesosy misy roa reo reny a no atao hoe fanan'Andriamanitra miasa amin'ny olona ray raha amin'iny ianareo tsy mamaly ho avy izy amin'ny hevitra anankiray azonareo ny tiako atongavana amin'izany de zao a aza manao hoe ko maninona koa ve zany zay tsy maintsy izy ndray ara ny kapohana tsangany ny tanany ny kapohana vao tonga teto hoe narary nanana olana nalozany vady lozany zanaka raha tsy mbola rev izy rehetrarehetra za koa mba hanangany ny antanana roa mihitsiny ataovy ambony izy ale izy reo Jesosy a reo le mafolokely taloha reo a raha tsy fa zany fa zao a ho anareo nanangatana rehetra sady miaino monareo zany ho anareo nanangatana reny misoran'Andriamanitra misora miteneny hoe misotra Jesosy a ny tenenako anareo an'izany tsy leo aho mamerina an'ity na ozy ny ao amin'ny radio fa makaleo koa zany efatra ny namako atao alarobia za rery sisany tena salama amitsika miteny zao ny ambony a maty teo nanao accident teo amin'ny teneniko anareo le lalana anina moa ty koron-drano tamin'ny moto ny anankiray nitifiry ny olona mibaso atao isotry nanao taekwondo ny adiady de nanao taekwondo le tongotra manao ohatran' zao de izy mibaso hoe ngaza ity alalan'izany fa zany ary tena nisy nge zany zay le raha zay mantsy a manao ara-marsio de ngany everiny hoe mibasy anao ara-marsio miaraka aminy niady tamin'ny olona atao embodiny isotry de nandakandaka olona atao ka nanana basy le rahala tifiriny re mandeha bala ray ny tao amin'ny lohany maty zay le rahala zany rahala zany a rehefa mipetrapetraka zay ao larobia de andramandramangaray ny dakatakana foana anaovany entraînement zay fa mba mipetra tsara le izy fa zay nge tsy sac de sable akory ka ataonareo ohatran'izany fa andramanany mohatran'izay ka io ihany ka ny nafaty anazy ny anankiray indray a vokatry ny fijangajangana ao amin'ny hôpitaly no hitako anatsifoana tio ao amin'ny taovam-pananany tratratratra sambatra letselafa pastera tena zany nge nataon'izany sambatra letselafa nivavaka de tsy nijangajanga de izy hoe za koa tena sambatra mihitsy manana an Jesosy oaka ska anareo taloha mba nalahelo any zay fa natovovavy toko mba anay alainareo daholo zany mantsika tamin'izany ianao vao mba mitilitily izy efa vavany izy moa tena bogosy izy tena bogosy zay tovovavy mianahana tsy maintsy efa nitratra ny daholo mbola malahelo kely mihitsy mifona ianao vao mba mikopakafony azy efa mipetaka veny
zany fa tao amin'ny hôpitaly mifankahita ay misy farany rahalany tsy hoe nandaja kosa aloha misy farany nge rahalany zavatra rehetrarehetra fa kaya rehefa nandehandeha reraka le raha farany azonareo de tsy afaka mivoaka amipipia fa voatsisivana za le tsy mba hivavao elahony efa paster vavaka ho anseho aza vavaka amin'ny anaran'i Jesosy afa mamindra fo Andriamanitra ndana mbeba fa Andriamanitra eo tena mandresy lahatra na mihitsy za mantsy nisy fotoana fa tsy afenina fotony ndray loatra le zavatra misy fotoana zany ohatra mba nalahelo kely tamin'Andriamanitra ihany zao mpiara-mianatra amiko Andriamanitra efa ny Canada efa piasa ny Ambatovi efa manakatao be daholo za zao raha niasa ve Jesosy mba ohatrotra an'izy mety efa mba nanana na tsaiko na V2 na V3 tsy fantatry zay aisany eo fa ohatrany satria tena technicien ambonimbony amin'ny mantsy ny tena fa naseho an Jesosy anay hitanao enao ny sambatra indrindra ho sy fananana ana satria sady voary ianao amin'ny aretina voary ianao amin'ny lozy fa iza koa nefa ozy miteny aminao fa antra foana koa ianao efa manomboka misandratra ianao de maty koa izy fa aorina kely eo isandratra efa misandratra tsika io ka tsika metanora de mesalama ny olona efa miamanjoko de miantitra zany inkeny mahaneo am Jesosy zao tontolo zao zany amin'ny fahalaovan-dratsy tonga de mirilina be ohatry zany fa avy eo mitsongolika fa tsika ndray ohatra mandeha moramora mandeha moramora tamin'ny voanandrain'i Jesosy de nitsongolika aloha ianao zany mihitsy io zay nandray an Jesosy tsy maintsy nitsongolika aloha izy tamin'ny voalohany raha miliardera ianao de miverina zéro aloha ianao zany satsy zany aloha nahazo anareo de eo mihitsy le manao hoe ohatra ny hatramin'izay nivavahako ohatra ny vao may zay tratra ny lozy ny antony tsy tian'Andriamanitra ny manovana eo ambonin'izay fananananao fa ny tian'Andriamanitra alany mihitsy reo aloha anehoany hoe zany amin'ny vavao anao fa tsy hanovana amin'ireo izy raha tahi mantsy anao manankarena de ana hoe ay sotra ny tompo fa manakaniza koa mitenanao ny tompo nampanana anay zay nge fananana teto foana hatramin'izay fa alohan'i Jesosy alana mihitsy aloha le anao teo anomezanao anazy vaovao mba hiteranao ny anarany de fomba an'Andriamanitra mihitsy tamin'ny antso an'i Saoly satria raha misy olo amin'ny Kristy mantsy de olona vaovao ny fifoazana ilain'i Jesosy ozy izy tsika de fifoazana tahaka ny Saoly na tahaka ny Bartimeo jamba reny ny tena ilaina ina moa le tahaka ny Saoly nanana ny fahaizako taloha nanana ny fahalalako rimirimo amin'ny soavaly mihitsy amin'ny friariana hoe zany za fa ho avy amona anareo zany atao hoe Saoly aminy raha fa fanena tamin'i Jesosy indray mandeha ny atao hoe fifoazana zany de olona ny fanena tamin'i Jesosy aloha voalohany faharoa manarakaraka an'izany tsy hoe ny fanena tamin'i Jesosy tonga de nitokanana mpiandry avy hatrany tamin'le toetrany taloha izy tsy hoe ao Saoly manendry anao androany ho isan'ny hirako tsy teny ambony soavaly Saoly no nitokanana fa nadaraboka teny ambony soavaly aloha izy azonareo fe ny hevitra zany nadaraboka Jesosy mihitsy aloha le mahizy azy le fahalalany sy fahaizany aloha nadaraboka Jesosy ny friariany ray manontolo ary nataony jamba nandritry ny 3 andro mihitsy alalany hoe hitanao tsinitsinina zavapoana akory zay mety ho fahitanao any misy fotoana ianao amin'ny fotoana eonanao amin'ny Jesosy tsy maintsy adarabony aloha ianao amin'ny friarianao io tsy misy ka fifoazana priare zany na ray ary tsy masonao teo aloha no hijerevanao an Jesosy ety arina maso vaovao feny fitiavana tsy maso ny friariana fa nataony ohatran'ny Saoly najambay mihitsy de avy eo amin'izay nametraha tanana manaiky metraha tanana de mety mpanompo kely tsy masoara mametra tanana aminao na de anao ary ny grand manaiky na filoham-pirenena ianao na prime ministre rehefa manomboka mandrain'i Jesosy tsy maintsy misy mametra tanana aminao eo aloha tsisy an'izany hoe za tsy metraha tanana zany de marina nge zany teneko anareo zany ao anatina fampompivavahana na iza mipetraka eo rehefa mitemy paster hitsangantsika riavana jerijereko mihitsy tsy hitsangana eo zany izy fa mitsangana io rehefa avy eo ka na prime ministre io na izy zany ny fahefana faratampo mantsy de mifahefany Jesosy mazava aminareo zay de adarabony aloha ajambainy avy eo vao napahiratina 3 andro mifady ihany na dikan'izany nomboany marina rabaky teny zany le teny hoe raha tsy miara-maty amin'ny Kristy aloha tsika tsy arabelona amin'ray ny fifoazana ilaina zany raha teo henony Jesosy ny vavaka ataony de olona niara-maty tamin'i Jesosy Kristy mihitsiny zay vao miara-belona aminy tsy maintsy mboana mihitsy zany le mahizy azy atsika zany mihitsiny zany ny zavatra ilain'i Jesosy zany tenin'Andriamanitra zany de azonareo jerena hoe ao amin'ny Romanina toko 9 andininy 7 Romanina toko 9 andininy 7 jereo nge zany Romanina toko 9 andininy 7 zany Romanina toko 9 andininy 7 io le fasalo Romanina toko 9 andininy 7 na io batisa ataotsika io angeriavany tia ny hevitra io batisa io amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe miara-mamakytsika Romanina 6:3 amin'ny anaran'i Jesosy hoe tsy fantatrareo va fa na iza isika nefa natao batisa ho amin'ny Kristy Jesosy
dia natao batisa ho amin'ny fahafatesany. Azonao tsara zany hoe nidikany hoe batisa zany dia hoe alevina le maizy anao teo aloha, le maha-olombelona anao teo aloha. Raha teo henon'Andriamanitra ny vavakantsika kristianina malagasy fa tsy malagasy kristianina, samy hafa koa zany. Tsy malagasy vao kristianina fa kristianina vao malagasy. Za kristianina aloha, zay voalohany, zay vao malagasy. Mazava azy koa moa fa za malagasy raha zao poziko zao hoe fa tsy hoe malagasy zay vao kristianina. Kristianina malagasy tsy maintsy miara-maty tamin'i Jesosy Kristy aloha. Atao hoe tena ny hevitry ny batisa zany dia hoe alevina mihitsy aloha le maizy anao teo aloha teo. Zany ny tena hevitry ny batisa. Raha teo henon'i Jesosy vavaka zany dia alevina aloha le fahotana rehetrarehetra teo aloha. Tahaka nanombohana an Jesosy ny kapohana ny vatany ray manontolo, pria alana le fijangajangana fanompotsam, pria tena hoe pitehana mihitsy le maizy azo ny nofo dia miara ombohana amin'ny eo ambony azy fijaliana. Zay ngely hoe tena mila fivadikaniny. Ohatry ny zavatra mamenatra foana ho le hoe akaiky fanokanana ny mpiandry zay vao tapahana oziny. Reny zany tsy dia tsara mihitsy reny. Ny antony hamezana anareo 2 taona nge amin'ny fiomanana piomana mpiandry dia mba hanadiovana antsika. Tsy adalany ray aman-drenitsika manao le cure d'âme. Atsangany an-tanana zay mba hanaino an'izany cure d'âme zany tatao Taninanandrano izy. Reny misaotra tompoko hiditra amin'izay cure d'âme zay mihitsika mantsy raha aveo hoe tsy ny Antsipria fa efa misy mpampianatra an'izany eny hoe fa maninona ny tsy maintsy manao an'izany tsika. Ny antony mba tsy tovonana amin'le maizy ateo aloha fa tena olona vaovao, créature vaovao zany José Alain zany. Ty ilay izy taloha ty alevina miaraka amin'io. Fa ndrandray re olona mahasosotra mihitsy lasa be da be no miverin-dalana noho ny amintsika. Zay tsy hivavaka fa mipastero aminareo mangalatra, mpanodikodim-bola mpiandry aminareo mpakazavatr'olona tsy mamerina. Mamenatra ane zany. Za zao niresaka tamina olona ray vao fako maly hoe maly angamba riva. Aty aminay pasteur raha very portefeuille, hainao tsara ngely izy very ny portefeuille amin'ny vadiko izy izy. 2 andro lasa nitadiavina eraky ny tsena any ivelany fa tsy ato Madagasikara io resaka io verina ozy izy hita teo amin'le tsena anankiray le portefeuille. Voilà ton portefeuille. Alaina ny portefeuille sokafana, reo tsisy banga amin'ny vola. Io ny carte bancaire tsisy nanalana. Tena le izy tsisy ny kitihany fa izy merci noetiny notsy. Nefa tany tsy mivavaka ary zany fa teo mba discipliné le tany. Mba tsy mihay teny apetrao hoe portefeuille anao eto jerena. Apetrao hoe eto jerena. Dia miverena hoe anao afaka 2 jours hitako dia isaony ao anatiny. Raha vitanao koa ary mbola izy mihitsy ary mety tsy hitanao tsiny na ny sanazy tsy hita. Fa maninona za zany lasa saina be hoe fa maninona ary aty amin'ny tany be kristianina raha tsy lavitra ndraindray noho ny any amin'ny tany zay atao hoe tsy dia mivavaka fa manaraka discipline. Ny antony satria ka ireo kristianina rehetra eo amin'ny akabeany dia tsy le kristianina olom-baovao fa le teo taloha ihany no nitovanana. Tahaka ny hoe kristianina Deusevaux dia nampidirana tonga dia moterana camion be brefre tonga dia miparitaka amin'ny vatany, brefre dia miparitaka amin'ny pneus. Zany nge tsy zakatsika ny herin'le fany masina dia lasa mitapy le motera. Tena mijanitsika zava-misy fa tsy zany ngeny dia diaviny. Tsy hoe le toetrako teo aloha nge dia tingitinginina fotsiny amin'iny fa tena mila olona vaovao rahalahy. Ny tena diavina dia hoe le tahaka le hoe jamba miala teo amin'le toerana, tahaka le hoe izy koa ty le zanak'adala miala izy, tsy zany teny zany fa amin'ny baiboly. Tsy hoe teo amin'ny any kisoany no nitahin'Andriamanitra azy fa niala teo izy dia tsy hoe mibatainy koa ny any kisoa sy mivatiny ny tranaka hoe zary dada ho dety aminao fa dia ataony sehiny iny ka hoetika ny any kisoa aloha fa sao dia mbola noana andray aty. Fa misy loatra an'izany nge izy manantona an'Andriamanitra fa batainy iny any le toetra anakisoa, le mitronga le fomba anakisoa, le any zany niaraka ninana tamin'ny any kisoa zany nge fa mitovy amin'ny kisoa zany zany nge le baiboly ao hoe niaraka ninana tamin'ny kisoa mianatra amin'ny fanaony ahoana zany ny fanao kisoa dia manaraka dia mba miara mitronga eo zany dia fa hainy hatramin'ny fomba anakisoa. Fa ny olona tsy mivavaka ane tena manao fomba biby mihitsy tena manao fomba biby. Ka rehefa hiala ianao tsaronao hoe tena tsy mety Jesosy ty fiainako ty dia elanao mihitsy io loza eo le kisoa. Le kisoa zany le namana zay mbola tsy mivavaka mitarika anao ilona any anatin'ny zavaratsy izy ireo. Elanao mihitsy le toerana sy le bara aloha sy le doany dia tsy hoentinao manaraka anao ny tavy-kisoa sy ny famanana kisoa any fa mialy ianao dia ny tenanao sy ny vatanao tsy le fombafomba asana ratsy mpivarotoka tany mbola Jesosy eo mbata io re ty vivarotatoka ty fa za tena handray anao manomboka androany. Tsy zany ange le resaka ao fa ianao ny fitafianao fotsiny no alany
zay le hoderitsika hoe efa niresaka zantsika inona le fitafiana toizana zany ny resaka ataontsika Romanina 6:3 inona le voalaza tao anatin'ny lisy teo Romanina 6:3 teo amin'ny anaran'i Jesosy miara natao batisa ho amin'ny fahafatesana zany hoe ny atao hoe olona vaovao zany dia olona niara-maty tamin'i Kristy tsy tokony isy mpiandro retsony le hoe rehefa miady dia hoe zava ianao ataoko malala ny anarako mihitsy tsy fantatro nga iza moa za dia gaga ny olona hoe fangamo izy mbola le izy taloha ihany za aloha raha za teo aloha tena tsy ohatran'izao mihitsy fa izy moa no taloha nefa mitovy amin'le zao vaovao ihany mitovy amin'leny aminay miady hoa sady efa mitabataba wa eny Andriamanitra tsy andrinareo moa andrina ihany dia gaga ianao fiza moa zany le Andriamanitra andrasan'izy mitabataba iny Andriamanitra nefa mitabataba efa vita zay ny adinao hoe tsy zany kely fifoazana ilainy tsy fifoazana lozana fanaratsy mifanenjika mpitoerana tsy zany fa raha mbola zantsika dia aza manantenany hita valim-bavaka izany mihitsy ho tohizantsika ihany foana ny firesy Timoty faharoa mahakasika an'izay le fahafatesana zay hoe ahoana moa zany le mahatsy Timoty faharoa toko faharoa andininy faraika ambin'ny folo miara-mamakytsika amin'ny anaran'i Jesosy ao Timoty faharoa toko faharoa andininy faraika ambin'ny folo ny anaran'i Jesosy miara-mamakytsika manao hoe mahatoky zao teny zao fa raha miara-maty amin'ny Kristy miara-maninona ontsika dia maninona dia hiara-belona amin'n'kio raha miaritra isika dia hiara-manjaka aminy hitanao tsy maintsy miara-maty amin'ny Kristy ianao tsy misy tsony zany hoe za taloha zany za taloha ve tsy taloha tsony ianao efa tena olona vaovao tokony tsika mianakavy reo zany tokony hitovy daholo ny toetratsika satria fanara ihany no nraisitsika tokony samy olona malemy fanahy be daholo tokony samy olona tia olona be daholo zany no lalàna hoe misy vo ao anatin'ny olona anankiray naniry tao ny vo amin'ny fibebahana zany zay nge ny zavatra ndrasan'i Jesosy inona zany ny lesona tsoana dia zao hoe Andriamanitra ny anaran'i Jesosy mahavonjy fa maninona ny ohatrany hoe tsy voavonjy satria ke za manota eto amin'izay hijery zany hoe inona zany le tokony atao mila miara-maty amin'ny Kristy inona avy zany le miara-maty amin'ny Kristy Galatiana toko 5 reto mba raisinareo noty kely aloha alohan'ny andraisana Galatiana toko 5 reto fako reto mantsy no mila alana raha tiatsika ny tia hitany zany hoe famonjeny Jesosy zany eto ampiangonana ianao zao atsangano ny tanana zay mba te hiona amin'ny Jesosy za Jesosy tena te hiona aminao te ho voavonjy amin'ny fiainako sora tompoko reto tsy maintsy ataonareo tsy maintsy reto zavatra telo no menanareo aloha mila alana ny fako rehetrarehetra amin'ny fiainantsika mila manary an'izany fakofako-pahotana rehetrarehetra zany tsika dia atoro anareo le fomba fialana amin'izy fa tsy alamaina be amin'izao kory tsika aza matahotra reto miseho amin'reto endrika telo reto lay atao hoe fakofako-pahotana eny hoe le fanazavako fa na tsy mandrenao ty anareo dia azonareo ny fakofako-pahotana tsy inona kory fa ny fahotana zany ota misy ny ota ivelany miditra makany anaty ajanona daholo zany ohatra finanam-paraky ota ivelany makany anatiny fisotrotoka zavatra te ivelany miditra makany anatiny ny fifohana sigara avela makany anatiny ny fijangajangana zavatra ivelany makany anatiny inona koa zao ny fahotana ivelany fantatrareo koatra zany teneniko zany mba manona enko hoe inona koa zany zavatra te ivelany zavatra te ivelany makany anaty inona koa zany zay fijangajangana fifohana rongony zay sy ny sisa rehetrarehetra reny mila ajanona aloha reny atoranareo le fomba fialana rehefa avy eo ajanona aloha reny fakofako-pahotana reny faharoa misy indray ny fako moa filaza azy avy ao anaty mivoaka makety ivelany tsy inona indray zany fa zay ao anatin'ny fo sy ny saina fa ao ny fo moa ny tena mitahiry zavatra be fako ao anatin'ny fo ny alahelo fahatezerana fahakiviana ny inona koa moa zany inona koa zany ny zavatra fako ao anaty ao fialonana fireharehana samy miteny fikisitinana fahatezerana fanenjehana fako avy ao anatin'ny fo daholo zany iny la ilana hoe famelaelo ka le olona raha zavatra avy ao anaty tonga zany dia le pratika mihitsy nomenanareo fandraso fa rehefa avy eo pratika mena fahatelo dia mifako ao amin'ny toerana zay misy anao dia ho azavaiko aminareo reo telo fako anankitelo reo raha izy fotsiny aloha le hoe fako sy fahotana alana dia azavaiko somary ny tsiprian kely
arak'izay izy ahafahana mahitan'i Jesosy. Dahoary fa mandeha be fotoanantsika. Alefa aty aramaso. Lefako ety avelany toka zigara parako rongony rehetrarehetra reny aloha mazava ho azy ajanony reny. Ameko anareo ny toromarika raha velany fanajanonana anazy. Ny amin'ny lefako anaty le ivelany aloha raha te hanajanona le ivelany aloha anao de manapa-kevitra tahaka an'le zanaka. Aleo toa de le lakile miena fa manjary taraky be tsika. Tonga de manapa-kevitra tsotro zao fotsiny araky ny teny amin'ny Romanina manao hoe miova amin'ny fanavozana ny saina. Ny sainao mihitsy aloha zany mila resy lahatra hoe ampy zay. Tena leo a Jesosy a. Zay mahatonga hoe misaora raha marary ianao satria Andriamanitra zay le soana paoriny hitandremako ny didinao. Tiana Andriamanitra ianao mahatonga velany arary aloha na navelany isy olana mba etsony ianao. Averiko tsy indriko mihitsy. Tsy mety manala an'io fako ny olona sy fahotany io raha tsy somary teren'Andriamanitra mihitsy izy mba ahafahany miala amin'io. Vitsy ny olona ohatra n'izy mirahalahy teo hoe miala ho azy amin'izao hoe za Jesosy hanompo anao. Tsotro zao vitsy. Fa ny ankabeazany na manana olana mivadina na ny zanany na ny ankonana avelan'Andriamanitra izy fampahoriana. Marina be le tenin'ny soratra masina hoe soana pahoriana hitandremako ny didinao. De ny fampahoriana tsy ratsy fa zavatra navela hitranga ahafahan'Andriamanitra mamola volantsika anaraka ny lalany sy ny fitsipiny. Noho izany aza memenina ninina mitranga aminao amin'izao ora itenenako izao de aza maika aman'le olana efa nilazan'izany tao amin'ny onjam-peotsika. Aza maika hitady vahaolana aloha hoe vaka ny trano, tsisy vola atao trano, tsisy an'izao, tsy anasy, ekeny zany. Fa tsy io mamaika aloha hoe lasa ny olona mivadiko. Fa mipetraha aloha de mandiny hoe inona tamin'ireto fakofako pahotany reto mbola tsy nalako aloha ka mahatonga ny vadiko lasy, mahatonga tsy anasy, mahatonga an'izao blokazy amin'ny fiainako izao. De dinianao reo. Sao de mba mamilava ianao. De nandao anao le vehivavy satria tsy zaka ny maheno fofotoako aminao isan'andro. Sao de mba mifoka sigara inkeo anao ka mamono hafa. Sao de toka rongony de ajanonao reo. Ny fomba anajanonana andreo de manapa-kevitra rehefa maheno toroteny ohatran'izao ianao, resy lahatra. Inoko fa misy olona resy lahatra mieno an'izao onjam-peo zao. Mafy ane re olona zany hoe zanakao tsy naninona maty tomin'ny olona amin'ny tomobile rehefa mamo le sofera nitondra le tomobile. Mamono olona kay zany rehefa mamo tsy vitany ny tenanao ihany maty fa ny hafa ihany koa maty. Tsy moramora ny tantaraiko anareo aloha hoe rehefa mamo le rahalahy de nitsotrony le zanany de niarany anjera izy mianaka de le zaza nilafika tao ambany de rehefa nientina tany amin'ny hôpitaly le zaza satria nisy voly lamosiny maty le zaza herinandro tao aorianany iny. Tsy mora nge mieritreritra an'izany rahalahy hoe noho ny amin'ny fahamamoko zaraiko rainy maty ny zaza tsy manatsiny. Tena ny fahenona an'izany raha ve tsy hampalahelo antsika hoe zaza tsy manatsiny maty noho ny amin'ny fahatany. Mila ajanona satria tsy mamono ny tenanao rery fa mamono ny hafa ihany koa. Ny akamaroan'ny accident zay mivady rehefa mody amin'ny ariva indrindra ny zoma tena faran'izay tsy zavatra tsy tiako ny reto ambonin'ny tany ny mandeha mody amin'ny moto amin'ny zoma ariva rehefa avy ato amin'ny inona moa zoma fanavozana. Tena miafo mihitsy ianao araky ny lalana. Zao skotera rehetrarehetra mamo avany zao misy an'izany hoe mamo oranga io tsy tia lala izy eny avoan'ny arabe. Ianao zany tsy maintsy ianao ndray miafy, ianao le moto ndray miafy tsoka anazy fofofo avany ndray ny skotera akaikinao aty mamo. Efa saika olona mamomamo rehefa zoma ariva satria nanay amin'ny valo zay vao tafody. De mitandrina mandeha mora mihitsy ianao tebiteby efa mandeha mora ianao mbola misy manongona koa avany mifoka misisika fa izy zany raha matoa jerena efa mamo ry zalahy mijanona eo aloha eo. Tanao zany fa lefa mamona lasa tsy makontrôle ny tenany intsony le olona de lasa misy fiatraikany amin'ny afo zany. De mila resy laharitsika maheno an'izany hoe tena marina zany. Efa nampianarina tamin'ny takariva ny fampizara tamin'ny tapabolana hoe ny sigara ane re olona tsy vitan'le olona mifoka azy ihany no marary fa ny tena marary ny dokotera de ny olona miara-miaina aminy. Ny olona miara-miaina mifoka sigara hony de ratsy lavitra ny olona mifoka sigara satria tonga de direct makany amin'ny orona le setroka avoaka eo an'le mipetraka eo aminy eo. Dikan'izany zany ny mpifoka sigara tsy vitany hoe mamono ny tenany fa tena tonga de mamono ny hafa. Ary mahagaga mifoka sigara tena najambainy devoly mihitsy masony. Tena najambainy satria efa eo amin'le trano sigara efa misy hoe mahafaty. Misy an'izany sa tsy misy an'izany eo? Efa atao sarina karandoha be, efa misy karandoha efa olona orerany eo amin'le eo. Fa mbasany hitanao ve soratra eo? Eny hita masoko fa ajina amin'ny raraiko an'io hoe ohatrany hoe averinay angamba manja kely zany orery zany fa zany inge tsy fidiny lazaiko anareo tsy fidy no amin'ny mivarotra sigara mantsy nametraka an'ireny
fahalalam-panjakana nanao hoe tsy maintsy asianareo an'izany amin'iny. Zany hoe tehiteny zany Jesosy hoe soraty eo mihitsy eo mahafaty, mihinana izy de namony tena, tsy mihinana izy de afaka izy zay. Fa aleon'ny olona misafidy ny hinana satria nataon'ny Satana zambany masony. Efa soratra hoe mahafaty ny fifohana an'ity fa mbola mihinana ihany ny olona. Io koa moa arakaraka ny andrarana azy mivoamaika ohatry ny anaovana anazy. Dikan'izany zany mahafaty ny hafa ny fifohana. Rehefa resy lahatra ny olona ray amin'ny sainy, Jesosy marina zany, tsy hamono ny vady aman-janako ohatra antsony manjary sepitra ny zanako, lasa mikohaka ny zanako noho ny amin'ilay fifohana ajango. Raha vao resy lahatra ianao aza miala amin'ny herin'ny tenanao irery. Averiko mihitsy, tsy miala amin'ny herin'ny tenanao. Ndana tonga de manantona an' Jesosy satria ny fanahy masina no manafaka ny olona anankiray. Ny fanahy masina zany hoe rehefa tena resy lahatra ianao ka mibebaka, anantona an' Jesosy mazava ho azy, fa ny resantsika teo rehefa anantona an' Jesosy de tsy maintsy miala amin'ny faratsiny. Ajanonao zany le sigara de tenenao za tsy manomboka zao tsy hifoka anareo tsony, tsy hinananao tsony za ry sigara ampy manomboka androany, manao divorce mihitsy. Soraty eo amin'ny taratasy manao divorce mihitsy hoe za ry devoly sigara misaraka aminao, za ry devoly toka misaraka aminao, za ry fijangajangana misaraka aminao. Raha te hiala amin'ireny fahazarany ratsy ireny. Rehefa miala ianao de porofoy amin'ny endrika hita maso, satria ny atao hoe tsika zao aty amin'ny fanompona de misy ny atao hoe sakrameta. Ny atao hoe sakrameta de hoe fanehoana ny fahasoavan'Andriamanitra tsy hita maso amin'ny endrika hita maso. Manaiky atao batisa, ny antony anaovana batisa atao am-pangionana eto an-taninan'Andrano, de asehoko amin'ny olona hoe za re olona nandray an' Jesosy tompoko sy mpamonjy ny fiainako za mino asehoko aminareo amin'ny fomba hita maso eo anatrihan'i Jesosy hoe za manaiky azy, ary ho hitan'ny vahoaka koa hoe za manaiky an' Jesosy, tsy menatra ny olona eo anatrihan'Andriamanitra sy ny tany sy eo anatrihan'i Jesosy. De atao batisa asehoko amin'ny fomba hita maso le zavatra fahasoavan'Andriamanitra tsy hita maso. Zay ny dikany hoe sakrameta raha tsy ianareo, fanehoana ny fahasoavan'Andriamanitra tsy hita maso amin'ny endrika hita maso. Ny fandraisana fanasany tompoko ohatran'izany tsy hitako, za tsy hitako maso zany eto Jesosy Kristy zany, fa ity misy tenany. Mino ty tenanao Jesosy mino an'izany efa tenanao ty, hoaniko ty amin'ny anaran'i Jesosy. Reny fanamasinana rano reny koa de efa karazana sakramety reny. Za mino fa lasa rahan'i Jesosy io, asehoko amin'ny fomba hita maso ty ny rahan'i Jesosy fa sotroko. Zany tompoko ny atao hoe sakramety zany. Ty nahatongavana zany de hoe ohatra zany koa rehefa hiala amin'ny sigara koa mila manao an'izany koa hoe mino za afaka amin'ity sigara ty, alaiko daholo miborika sigara ao aminay rehetrarehetra, alaiko ny trano sigara, alaiko ny tavoahangy rehetrarehetra, zay tavoahangy toka apokako amin'ny anaran'i Jesosy daholo zany, alaiko ny de dorana. Iny manapa-kevitra hoe za resy lahatra ary mpiandry andray an'i Jesosy. De rehefa manao resy lahatra de manao divorce hoe za amin'ny anaran'i Jesosy misaraka aminareo, tena atao amin'ny fo rehetrarehetra mihitsy zany, tsy mila anareo tsony vita zay de atao amin'izay ny asa délivrance, asa panafahana, de tapahana ozina le olona. Ny antony anapahana ozina azy mba tsy hanaranaka any amin'ny taranany lay fifohana sigara rehefa avy eo. Mazava sa tsy mazava? Problème an'le olona miala atao délivrance fanafahana, tsy ny tapahana ozina izy. Iza taminareo zao ny avy natao naovana asa de tsy mbola nitapahana ozina, aza menatra manangatany zay pasteur tsy natsiareo, na tsiaro ohatra mbola tsy nitapahana. De aza vaiko aminareo le fanapahana ozina iny koa rehefa avy eo. Noho izany rehefa avy miala amin'le fahotana resy lahatra tamin'ny tenin'Andriamanitra, nanaovana asa panafahana, nandray ny herin'ny fanahy masina, de lazaiko aminao ane fa ny mahafinaritra mandray ny herin'ny fanahy masina ane tsy ianao tsony no manohatra ny fahotana irery, fa misy hery ao anatinao ao. Azonareo le zany hoe za zao tamin'ny voalohany mety hoe raha vao misy vehivavy manao zipo fohy kely de manara-maso mandeha mihitsy mijery caméra zany izy zany, tena mandeha maso lehilahy, fa nahavarina mihitsy ny toetrako taorina ny vavaka tendrombohitra teny-bomanga teny-botrilateniny, na metrahako tana amin'ny anaran'i Jesosy, miala tapatapahako ny ozy mivijangajangana avy any amin'ny dadaberako toasim-bola, tapatantena natao an'izany mihitsy miala anaty maso, nalaiko ny rahan'i Jesosy ny sasako mihitsy miala. Vita teo zay avy tamin'ny tsaroko mihitsy zay fotoana zay. Fa nandeha teny ambony moto fa nahita olona nanao zipo fohy kely fa te handoa, tena tsy hoe mody te handoa, fa tena mitsy da maninona koa zao raha mibridana rehefa ohatran'izao ihany atao, fa zao pôzy zao hoe de mba mendrika ohatry hoe nahasosotra be anahy ny fahitako anazy, nanao zipo ohatry hoe tonga de koriko be mifanahako. Azoko amin'izay ke hoe Jesosy tsy lasa manohatra an'le fahotana amin'ny herin'ny tenako tsony fa manampy ny herin'ny fanahy masina. Azonareo tsara le izy ianareo zany raha mbola manohatra fahotana amin'ny herin'ny tenanareo, mbola ho tafalatsaka ao ihany nareo,
fa rehefa ampinierina araka le tenin'ny soratra masina ao amin'ny asan'ny apôstôly azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fany masina. Rehefa tonga ao anatinao ny herin'ny fany masina dia lasa koriko azy ianao amin'le fahotana, lasa tena akalainao mihitsy ary le fahotana, tsy tianao an'izany tsony zasy ianao, tena henonao mihitsy hoe tsy ana zavatra ratsy ene zany le fanamasinao ao anatinao no mahatonga anao kriko amin'izany fahotana zany. Zany zao ny tsara ny ahaizantsika an'izany, tsy miady rery ianao. Aza matahotra nareo raha hiala androany hoe zange zao vao miala eto dia tonga indray le namako avany dia lasa fa raha ohatra ka manaiky andray ny herin'ny fany masina ianareo dia mifany masina dia fa aneo aminareo hoe ratsy io zavatra anankiray io. Toy ihany lasa haintsika mitoy. Inandray koa zany ny zavatra tokony ho fantatra hoe ny azadino mety ilazy ianareo mantsy, fa maninona pastera no tsy maintsy mandalo amin'izany etape be dia be zany. Ny mpianatry ny tompo ary 3 taona mahery no nampianarany anazy. Tao anatin'ny 3 taona mpianatra ny dioviny na nadio mpianatra tamin'ny alalan'ny teniny, tamin'ny alalan'ny fampandroany, tamin'ny alalan'ny fanasana tongotra. Zany tompoko nataon'i Jesosy nandritry ny 3 taona tamin'ny mpianany. Noho izany ny olona ray miala vato amin'ny fiainana jetlisy araka le teny teo ny elokareo ny efitra mampisaraka anareo ka hifindra makato amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia tsy maintsy mandalo fanadiovana izy aloha, zay vao makato amin'ny fanjakan'Andriamanitra verina ihany. Ny olona vato amin'ny fiainana majetlisy le nizy azy teo aloha raha hifindra makato amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia tsy maintsy mandalo amin'ity fanadiovan'ity izy. Inavy ary ny hita eto amin'ity atao hoe fifindrana makany amin'ny fiainan'ity. Misy zavatra tsy maintsy diovina eo rahalahy. Voalohany mazava ho azy fa tsy maintsy mibebaka ny olona anankiray, tsy maintsy, tsy misy olona zany manantona an' Jesosy ka tsy mibebaka zany dia ho raisiny. Ny fibebahana zany dia zavatra tsy maintsy ataon'ny mpino rehetrarehetra araka ny tenin'ny soratra masina hoe mibebaha ianareo fa maninona ozy izy fa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Asan'ny apôstôly 2:9 amin'ny 30 2:38 azonareo jereny zany asan'ny apôstôly. Hita zany ny zavatra tokony atao. 2:38 dao fa mandeha be ny lerantsika sao dia tsy maraka io. 2:38 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe, miara-mamakytsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe aroa Petera tamin'ny mibeba ary aoka sao atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo. Zany hoe le anarana teriny hoentina hanaovana le batisa ary zao ihany koa le fibebahana aloha ny mialohan'ilay fanaovana batisy. Mibebah ianareo ka aoka samy atao batisy. Ny fibebahana aloha zany. Le fibebahana efa ny anarantsika teto foana to be back, ozy izy pastera tahiny zay avy amin'ny teny anglisy hoe to be back, miverina ao amin'Andriamanitra. Zany hoe ny fibebahana zany dia fialana ato amin'ity toerana ity hiverenako makato amin'Andriamanitra ato. Eo indrindra mihitsy ny amin'izay no hijerevantsika nyreto zavatra rehetra rehetrareto. Mandalo cure-dame ny olona tsirairay avy raha te ho avy amin'izany fibebahana mariny zany. Io efa nampianarina tato Tanànandrano fa mamitina fotsiny ny atao hoe cure-dame ry havana malala dia hoe fitsiponana mihitsy ny fahotana zay natao, fitsiponana hoe inavy ny fahotana ato amin'indrindra ny FVM tompoko tsy manao fibebahana faobe zany, tsisy an'izany ato fibebahana en gros, tsy manao an'izany tsika fa ny fibebahana rehefa hoe tsy maintsy en détail. Dia efa nampianarina antsika mba tsy halava ny resaka, nampianarina antsika hoe mandray taratasy mihitsy ianao, dia efa nampianarina teto hoe rehefa mibebaka dia soratanao anatin'iny daholo, inona avy ary le soratanao anatin'iny hiditra amin'izay avy hatransika sao dia manjary mandeha be ny lery. Inona avy ary ny bebahana satria inona ny mahatonga antsika lasa reraka mahantra sahiran-dava. Raisinareo noto daholo reto zavatra rehetrarehetra eto. Reto avy ry havana no anisany ozy izy tsika mahatonga antsika tsy maintsy mibebaka dia tsy maintsy ampandrona ary tapahana ozina. Averina ihany raha ny tena tokony ho izy dia tokony ny olona avy any amin'ny fiainana jetilisa rehetra dia mibebaka dia anaovana asam-panafahana délivrance, ampandrona izy dia rohana devoly izy ary tapahana ozina. Jere tsara le etapy hitondrako anazy. Resy lahatra fa eno tsara mitsaka kely ianareo aloha azafady indrindra fa ohatra miazakazaka be ty za le mpanota be, tsisy mpanota resy lahatra hivavaka zany aloha raha tsy mandre tenin'Andriamanitra. Torinao teny aloha amin'ny alalan'ny onjam-peo, amin'ny alalan'ny fionanao amiko, nandefa ny teniko mba hasitra anazy, alefa aloha ny tenin'Andriamanitra. Reko le teny resy lahatra na tsy tenin'Andriamanitra koa ndraiky fanarary nanana olana araky ny tenin'ny soratra masina hoe soana paorina hitandremako ny
didinao. De jerevinareo aloha le joba de tsy ponitsikitira avy eo. Misy fomba hitenenan'Andriamanitra mantsy reto. Raisinao ihany koa reto fomba hitenenan'Andriamanitra reto. Ohatrany efa tady ho lasa sady ny lerako de miazakazaka be mihitsy aho. Manontany eny maharaka ve nareo aloha am'le zavatra teneniko? Maharaka tsara? Reto ny fomba hitenenan'Andriamanitra aloha rehefa ananatra anitsy hiteny aminao izy. Raisinareo anao reto fomba hitenenan'Andriamanitra reto rehefa hiteny aminao. Reto misy Joba 33 14. Joba 33:14. Dia hatramin'ny 23, tsy maninona hatramin'ny 23. Ahoary, mandrainao fotsiny nareo dia mba mitraka kely azafady fa manjary taraiky be tsika. Fomba hitenenan'Andriamanitra zay tena tsy azo lavina mihitsy aloha dia ny Baiboly. Zao zavatra henonareo zao dia Andriamanitra miteny amintsika zao. Baiboly iny zany tena hoe incontestable, tsy azo toeriny raha vao amin'ny Baiboly no miteny. Zay zany mahatonga antsika azafady ny FVM hoe makateny. Le makateny ravana dia alana daholo ny kaly rehetrarehetra ao anatiny. Tsy asiana ninina ny Baiboly na kely ary, alana daholo ny kaly. Dia mivavaka tsara hoe Jesosy dia roana devoly le Baiboly sy ny tanana. Dia Jesosy mba mitenena amiko hoe mety amiko ve ty asa ty sa tsy mety? Sokafana, makateny. Tonga dia zay le hoe Andriamanitra miteny aminao zay. Ny antony ampianarana an'izany mantsy betsakitsika zao ny antany hoe dia ahoana pastera ny alalana ny fahotanay, dia ahoana ny ahafantarana inona ny tsy mety nataonay, inona zao nataonay, dia zay efa ampianarako anareo zay izy aloha. Akoatry ny fahafantaranao ny sitrapon'Andriamanitra aza mitsangajanga, aza mamono olona, aza zao dia makateny ihany koa rehefa tena tsy hainao. Inona Jesosy mbola mampalahelo anareo, nampalahelo anao nataonay, makateny ianao. Zay teny azonao dia iny zay ilay Andriamanitra miteny aminao. Ray zay. Faharoa, ny anaran'i Jesosy 5:14. Ao mamakitsika faharoa. Kanefa miara-mamakitsika aloha 33:14. Joba 33:14 raisinaoty. Le fomba hitenenan'Andriamanitra any amin'ny Facebook zany tokony efa misy manoratra hoe fomba hitenenan'Andriamanitra Joba 33:14. Amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe kanefa misy fanao iray hitenenan'Andriamanitra, eny fanao roa aza nefa manina ozy izy. Inona ary le fanao hitenenany eo ambany ao ny 5:12. Avereny tsara hoe ninona hony? Ny nofy sy ny tsindrimandry amin'ny alina. Andriamanitra miteny nge io ianao manofy eo dia efa nampianarintsika teto zany fa tsy hiditra lalina be ny amin'izantsika rehefa manomboombo masika manofy bibilava dia ody zany manofy olona efa maty, tsy hiditra amin'izay tsika satria zay efa ampianarina efa afo zay. Fa ny nofy amin'ny alina, tsindrimandry amin'ny alina dia Andriamanitra miteny. Ananatra anao izy eo dia mandefa anao amin'ny teniny amin'ny alalan'ny nofy. Tsy ny nofy rehetra nefa satria otsika ny nofy koa mbola mizara be dia be. Telo mifantatra aloha. Ny nofy ririnina zay tsisy dikany, tena hoe nanana nofy tsy nofy efa ririnina avy ninana glasy dia avy eo ny lalao dia ninana katsaka dia avy eo ny lomano dia avy eo ny tangina bisika. Inona ny hevitrany dady? Dia izy dady za kolero tsy mahay zany fa avy ninana katsaka tsy inona. Tsy fantatra zany nofy, tsy fantatra efa hoe tsisy dika fa nofy ririnina. Nofy faharoa dia avy amin'ny devoly, avy mijery film Veldidy ianao film horera be dia nanofy rasy tamin'ny alina dia aza manontany ny dadan'izany fa mandreraka azy fotsiny fantafian'le devoly ianao. Fa le fahatelo no izy hoe nofy avy amin'Andriamanitra. Mazava aminareo hatreo noho izany le nofy avy amin'Andriamanitra dia araka le toromarika efa nomena hoe mila tena mibebaka tsara tsika mangataka amin'Andriamanitra hoe mba hitenenao Jesosy sy ny rehetrarehetra dia miteny aminao amin'izay Andriamanitra rehefa avy eo amin'ny 1:12 na amin'ny 2:3 maraina any dia zay nofy azonao eo iny zay le Andriamanitra miteny aminao iny. Nofy sy ny tsindrimandry amin'ny alina. Ary inona ihany koa fomba hitenenan'Andriamanitra? 7:10 amin'le Joba 33:19 amin'ny anaran'i Jesosy. Ataovy mafy moa inona hony? Hitanao, zany hoe fomba fitenenan'Andriamanitra koa ny aretina, anarina. Aza tino ny aretina tsy hoe le marary eo am-pandriana ihany ianao, fa mety marary zao ny fivelomanao. Dia fomba maninona zany io? Hitenenan'Andriamanitra. Ninona zany mahazonao marary ny fiainanay pastera, marary io ny saiko ry pastera. Misy fomba hitenenan'Andriamanitra. Marary mihitsy ny foko, sao dia anao hoe dia manao be fo loatra. Marary ny foko, sao dia anao hoe dia olona mora tezitra. Marary ny foko dia manao palpitation, sao dia mitahiry fahatezerana ianao. Zay le loto tenentsika teto hoe le fako alana ao anatin'ny fonao, alanao zay fa miteny Andriamanitra hoe
aza enao io na ho any amin'ny dokotera iza na ho any amin'ny poliklinika aiza raha mbola mitahiry alahelo amin'io vadinao io ianao dia tsy ho sitrana mihitsy io palpitation anao io tsy ho afaka mihitsy io anao tsy sepitra lava ohatrany zay efa nyteneniko anareo hoe raha vao ny olona koa le mikokoaka kely ohatrany efa tsy kokoaka indray mandeha io tsy ohatran'izany ianareo zao dia mikoaka indray dia zany ve le tenen'ny pastera tsy zay fa jerenao ray volana 2 volana ohatrany iny areti-po iny marary fo le olona dia tsy maharaka le fipompon'le fony satria misy alahelo anatiny dia le mikoaka ohatrany manao ohatrany mametosika an'le fo satria mitady hijanona tampoka le fonao anatiny iny zay maharatsy an'le mitahiry fahatezerana ao anatin'ny fo zay na malahelo amin'ny vadiny dia manao tsy hoe rehefa mikoaka eo nareo akory dia zany velesy pastera tsy zay hoa le izy fa misy hoe koaka vokatry ny andro ririnina fa le izy ohatrany izy tsy koaka be le mine be reny fa ohatrany hoe manosika an'le fo iny mba ohatrany hoe hipompy an'le fo sarotra manazava izy aminareo fa le koaka mantsy ohatra hoe manosika an'le fo fa ndraindray izy io mitady tsy tempo vokatry le alahelo be na manosika be loatra le izy dia zay mahatonga an'izany koaka zany sy le manindrona atao amin'ny lamosiny efa nyteneniko anareo hoe raha vao misy manindrona kely eo amin'ny lamosiny ohatra manindrona be zay dia malahelo loatra ianao le avy mitomany be iny dia eo mpitserina eo amin'le manindrona eo dia zany tsisatsatsatra ihany fa hoe le aretina mahazo anao io fomba hitenenan'Andriamanitra aminao io tsisy aretina tonga ho azy zany raha marary kibo anao sao dia olona mpanao kibo atsena ka le tsy mitondra ny vady aman-janaka fa hoaninao rery eo daholo ny anina dia efa voky ianao any an-trano vao hoe efa voky aho efa lany faninana tany dia ataon'Andriamanitra marary amin'izay kibonao io fa manin'Andriamanitra mba ratsy koa ianao fa dia ataona marary ny kibo efa Andriamanitra miteny hoe tendakany mihinana rery azonao fa zany inge zany dia jereo daholo tsy maintsy misy antony io aza mametsiny an' Jesosy mpiandry hoe tsy nanao ny asa mpiandry raha nareo nametra tanana ny tapahana ozy na mbola tsy mety afaka tsy mpiandry tsony mila natonana fa dinio fa misy zavatra tsy mety ny elana mihitsy tao dia iny fotsiny elana milamina io rehefa avy eo dia zay mahatonga ny hoe anarina amin'ny fanaintainana nareo le nanangatanana rehetreo zany nanarin'Andriamanitra tamin'ny fanaintainana fomba fitenenan'Andriamanitra marary maso sao dia manao Facebook be loatra ary le maso sao dia maso mpangarika sao dia maso manao clignotant izy raha matoa zay ka mahita vehivavy tink zay moa le izy zay dia anarin'Andriamanitra mivindana le maso rehefa avy eo zany zange na nisy taona nitifiriny demoniaka ny totondry teo amin'ny maso ko nizihatra ohatran'izany le feridina zay namely azy tonga dia najere ondry borina be zany izy raha matoa mantsy ana tsy haiko mihitsy ananinina eo ampitomanina miady varitra amin'i Jesosy eo an-tranolay hoe Jesosy eo fa nahoana kosa moa masoko no dia natao mivirindina be ohatrany ity indray mitoraka tao anatin'ny promotion ena avao zay tamin'izany mahay an'izay daholo rehefa promotion avy nahatsiaro an'izany fa mivanginy Jesosy hoe maso no nasiny any amin'le maso any azonao zany hoe lasa name fitoerana ho an'ny devoly zao mantsy na ny devoly ary dia afaka ampiasain'Andriamanitra vakio ny baibolinareo fa misy an'izany ao hitestany Job Andriamanitra dia izy Andriamanitra hoe hitanao ve io lehilahy io fa tena matoky dia izy nitenin'ny Satana hoe tso io nge ozy izy ianao miaro an'io raha izy zao ara ny arena nitiavanao an'io nitiavany anao zao dia izy Andriamanitra andana re ny ainy any ny aza alana na Satana ry ampiasain'Andriamanitra rehefa misy zavatra tian'Andriamanitra atongavana amin'ny olona anankiray ka mety isy aretina tonga ao aminao tena devoly nanao azy fa tsy tonga ao aminao zany ny aretina raha tsy Andriamanitra mamela ny tonga ao aminareo mazava aloha sa tsy mazava zany teny zany zay le fahefan'i Jesosy Kristy zay avelany trano zany fa ianao na dia mpanota ratsy fanatena tsy tian'i Jesosy ary dia mbola mifierovan'Andriamanitra anao ny tsy ma-accidentanao eny an-dalana mbola fierovan'Andriamanitra anao ny tsy nahafaty ianao mbola nahinonao an'izao toroteny zao na dozy ianao hoe za pastera tsy mino an' Jesosy ianao mbola velona mijery tia mbola fitiavan'Andriamanitra mbola niaro anao Andriamanitra hoe arovako ihany izy aloha atao anatin'ity masininy ty androany ndreo mba hibebaka rahariva arovako ihany izy aloha ty amin'ny arabe fa azon'Andriamanitra atao mihitsy ny manala ny tanany fa miteny aminao fa zany fotsiny no endrasan'ny Satana eto ambonin'ny tany fa raha Andriamanitra manala ny tanany aminao potsy ahoana akory dia fo motonde mandeha ny olona fia tonga dia maty na latsahany zavatra ay ny Satana ny mamono an'io fro amorona ary ataony
any Satana. Ka sao ianareo iteny hoe sangamba ny olomarina indrindra matoa tsy mbola maty hatramin'izao fa mbola fahasoavana sy famindrampo io. Mazava amintsika ve zany? Zany eo ampanoty tena mpanota ratsy fanatsy tsy tia lalan'i Jesosy fa intelo any tantaranareo an'izay hoe zaho efa nidominy rally tsy taovabila kely andalana dia zay vao mandendeha zany rally ty tanako akavanany ty rally teo anosy fa tonga dia teo nisy olona teo ambotry le hazo zory miha mijery rally ohatran'izao tonga dia fisaka tanteraka le olona teo am'le vody hazo fisaka maty sur le coup teo le teny ambony hazo tonga dia nenjery maty ny anankiroa fa za mipitika tao anaty ranona anosy tao ano nijononana ny pompier zany zavatra niainako ane zany mbola tsy nitantaraiko anareo fa atareo fotsiny tapaka ny tanako zay mahatonga rehefa hoe masina dia tsy mahitsy io tanako io aza taitaitsy aloha aza mahametsiny hoe ny pasteur koatra mivokombokony zany fa tena tsy tsiniko mihitsy aho fa dio potika tonga dia nizairina amin'io nasiana vy eo fa nasehoko anareo io nasiana vy tao anatin'io vy zay ny tao zay koa ngamba mahatonga nangezangiza ohatran'izao fokatra ny zavatra rehetra pitika io vaky daholo hatrany amin'ny colonne vertébrale tany paritaka fa mibatainy pompier tamin'izany entiny tsy maninona fa afaka tsy ampy 5 minutes de minute ay marary aiko marary ny ato marary daholo mivatako natao amin'izay ny namony radio tapaka daholo ny tolako tany hatramin'ity ilany ray manontolo ty miparitaka dia naverina tamin'ny vy moa zany na nitsinana zany fa tsy maty noho ny amin'i Jesosy na dia mpanota ary tamin'izany lomano koa tany ambany vohatra rehefa nilalao teo za tsy nalalaka misy le lavaka za vao nianatra le lavaka briky reny latsaka tao anaty lavaka briky efa nitsingevana no hitan'le Claude zay io le mpanampin'le sinoray tonga dia nitsorahany dia nalainy dia natao dia natao mibosabosa kaka rehefa nieritra izy ty le lava efa ahoana rahalahy zany ahoana zany fa iza ho aza zany efa torana 12 ans sa 13 ans tamin'izany voaka tamin'izany efa ninjera tany amin'ny deuxième étage na totohatra dogodogodogodogodogodogodogotra ty ambany fa tsy maty anko ana tamin'izany ary ay narovan'Andriamanitra satria zay ito tsy avelako faty io ry Satana fa ho pasteur io ndray ataon'io mamay nareo ry Satana androany dia zao za lasa pasteur hitanareo zao androany ataovy mafy mihitsy ho an'i Jesosy zany te ilaza aminareo mianakavy mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy fa ianao efa injato ambe rivo tokony maty fa tsy maty ianao androany fa raha velona ianao tsy mifahaizanao na mifahalalao fa mifamindrampon'Andriamanitra dia aza rarotina mifamindrampon'Andriamanitra anaovana ratsy fa mba mibebara la androany raha zay fahoriana kely io fampianarana anao io hiala mifaratsiny zay tojolana rehetrarehetra tonga eto androany dinio inona ny antony aza maiky manondro ny hafa fa ianao aloha jerena misy antony avokoa ny zavatra rehetra fa Andriamanitra miteny io velona Jesosy miasa Jesosy fa inona ny antony mahatonga tsy miasa amin'ny fiainako ny heloko ny hevitra mampisaraka ao amiko zay anisan'ny anankiray koa zay noho zany anarina mifanaintainana eo am-pandriana koa izy misy olona tena fa anarina efa mahikely eo am-pandriana efa taolana fa tsy mety mibebaka andora la mibebaka za tsy hivavaka zany misy indray nefa mivavaka andrain'i Jesosy fa tsy mety miala amin'le fahotana efa marary efa taolana tsisy mibeba ianao hoe ndanao amin'ny famela izy ngeny nanao anahy sa tsy famela amin'izany raha zany no ataonao Satana no avitsitsika anao ambony fandriana eo fa raha marary io alao vakiko mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy fa misy mieno any anarina amin'ny fanaintenana eo am-pandriana koa izy 19 sy amin'ny fikotrikotrorany taolany lalandava ary ny ainy marikorikokanina na dia ny ampiaza tsy tiany ny fanandry rehefa marary zay hoa ianao fanany ampia tsy tianao na kotoleta ary ny andrahony eo inana ty inana sardinina zy farany tsara indrindra farina avany andafy ina ihany za tsy hinana efa tratran'izany areo sa tsy mbola tratran'izany tsagnano ny tanana zay efa zay pasteur efa tratran'izany fa rehefa marary hoa ianao mipiandro marary tsy maintsy voky alohanao foana ary izy matavy alohanao tsinana lao ango zany rehefa tsinana tiako tsinana lao ango zay izy foana matavy aza mba marary ihany fa ataon'ny olona fakana hanina fotsiny eo ataony zay ny hoe alao aingana mibebaka so dia narariny sida avany satria mpijangajanga tany nitety vehivavy eo am-pandriana anarina amin'izay hoe enao ane tetezinao daholo zao bozy seriketaka rehetrarehetra zao hoe manaiky amin'izay nkongona tahaka izay dia eo mibeba fa zao anefa mahafinaritra amin'Andriamanitra
tena mazava ny teniny, tsy avy antsony marina ozy izy a, fampanota mba hibebaka rahalahy. Ny mpijangajanga ny entiny, io Jesosy a, tora ihany fa io tratranay njangajanga. Fa Jesosy nijery dia nanao hoe nanoratra tamin'ny tany aloha, tena vovoka reto olona reto tsy malala. Zay tsy nanota taminareo nao ka hitorabato azy. Tsy anjara atsika rahalahy no mitorabato ny hafa, fa ianao koa mba mpanota ihany koa. Tsy anjarako, tsy rehefa misy lavo atao tanina nandrano, hiraka ray lavo dia faly ianona angeo ny lavo vatany reny fa sao dia ho avy any amin'ny toronao io a. Aleo mivavaka ho azy. Za tena mampirisika andreny rahalahy o rahalahy, tena tsy fomba mihitsy. Zany ny dradradradraiky tao amin'ny radio hoe tsy mahafinaritra ny re olona reny hoe nisy fiangonana mifampitorabato dia manao commentaire hoe mbola aiza ny anjo azy, zao hoe fiangonana mitondra vato hoe fiangonana zao. Tsy mahafinaritra ny eo amin'ny manao commentaire andreny. Raha ny tena izy dia tsika mihitsy ary ny tokony aninona moa zany, anafoana na tsy FPVM ary le fiangonana fampitoraka amin'ny vato ry zareo, tokony takomantsika satria rahalahintsika reny. Fa tsy hoe faly ianao manao commentaire hoe zao ve natao hoe fiangonana, aiza le Jesosy zay mamonjy anazy eo, se na Jesosy nge mitomany amin'ireny. Ianao milaza ho kristianina fifoazana nefa mahafaly ianao mahita ny rahalahinao mifampitoraka. Tokony hibebaka ianao. Jesosy mamindraha fo aminy mba ataovy milamina re dradradradrany zany tao amin'ny radio tomany mihitsy hoe fagatsika ve vao ozy ny fanenjika ohatran'izany. Nisy fotoana indray hoa ny filohan'ny fiangonana rahavavy accident zany nafaty olona. Tsika rehetra amin'ny commentaire ao amin'ny ankavitse rehetra moa zany, aiza zao dia mahafaly ianareo koa ve manao an'izany. Raha mba sanatry ny zanakao ve nitratran'izany dia ho faly. Filohampiangonana zany a, filohampiangonana. Tsika ngera hoe niala tamin'ilay fiangonana tsy tsika marina indrindra dia tsy hoe lasa tsisy Jesosy tsony tao amin'ilay olona. Jesosy a sady tany no ato amintsika. Ain'Andriamanitra fa zarazaraina samy hafa ny famezam-pahasoavana. Fa tsy hoe niala tany eo dia tsisy Jesosy tsony aminareo fa ato aminay rery sisa misy Jesosy. Tsy fifoazana, tsy olom-baovao zany olona zany. Tsy olom-baovao zany olona zany. Ny tena olona vaovao dia malala hoe tokana ihany rehefa jamby izy taloha. Nampahiratin'Andriamanitra masony dia nahita hoe tokana ihany ny adversairako manomboka eto a, Satana ny anaran'izay olona izay. Tsy fiangonana rahavavy, tsy ireo fa Satana izay fahavaloko izay. Iza le fahavalontsika hoe? Ataovy mafy iza hoe? Tsy ny fiangonana rahavavy ny fahavalontsika, tsy ny fiangonana zandry ny rahavalontsika. Fa zao efa tena mitambatra mihitsy zao musulman, efa namoaka baiboly tsy baiboly moa fa Coran amin'ny teny gasy izy zao. Zany anaparitaka ny eto amintsika zany ny tanjony. Tsika varina mifampiady rery ato, fampiady atrano ato ny olona ry mitrandraka ihany. Tsika hoa ho tavela eto ny afarantsika ho pays musulman tsika orinao. Za tsy mienatra amin'ny teny amin'izany amin'ny onjam-peo. Raha loza tsika niady tsy tokony tsika neny, tokony Satana nge nenao an'izany ady zany. Na Satana raha mbô gaga vitan'zareo ny aditsika, efa ry zareo manao azy. Marina nge zany na Satana raha gaga mihitsy andray mahay koa reto zany ary tsy naposiko indray iny fahaizany iny mahay mifanenjinenjika izy mianakavy. Raha ampiasa Facebook ihany tena aleo le Facebook tena anaparitana ny filazantsara. Feno mihitsy hoe velona Jesosy mahery Jesosy ny lalazy. Feno ihany zany raha ampiasa an'io ihany na aza mampiasa. Mazava sa tsy mazava ve zany aza mba manisany élément Satana ka anisany anampiny fiangonan'ny Satana ianao. Fa lasa élément inona avokoa le fahotana. Zay zany le fomba hitenenan'Andriamanitra zany zay. Mba hafana manala an'le fako rehetrarehetra dia miteny amintsika somary fitiniko zany le izy Andriamanitra tena mahavonjy. Andriamanitra tena mpieny vavaka. Ny tanany tsy fohy fa mahavonjy. Fa misy heloko eto dia hahafahan'Andriamanitra mahapebaka anao amin'ity heloko ity dia miteny aminao izy. Amin'ny alalan'ny teniny, amin'ny toroteny, amin'ny alalan'ny teniny amin'ny radio, amin'ny alalan'ny teniny amin'ny tony taratasy zarainy tony, amin'ny alalan'ny teniny amin'ny mpanompony, na amin'ny alalan'ny tsindrimandry amin'ny alina ihany koa, na amin'ny alalan'ny aretina. Rehefa tsy nanaiky tamin'ny teny tsotra ianao, saritiny amin'ny afo amin'izay ianao amin'izay. Ny afo zany io dia le volana sy problème. Tanjon'Andriamanitra tsy ny hampahory anao, fa izy raha ny tena tsy sitrako na dia ny hafatesany ny ratsy fanahy, fa ny elana amin'le faharatsiana mba hibebaka. Zany hoe ny tanjona amin'reto olana rehetrarehetra reto ny habebaka n'ity olona anankiray ity. Satria ke maninona? Satria hitan'Andriamanitra hoe mivarina amin'doza ny lalan'ny razambe anareo, dia nareo koa nitady anaraka an'izany. Tiako ianao, tsy tiako ho faty ianao, angana tianao alefa soa aloha ny aretina. Ataovy tsisy vola ntsony aloha ampelantanany mba hitodiany amiko. Dia alany mihitsy aloha le vola. Na mivavaka ao anao ny dadanao sy mamanao satria mpiandry izy, kasihany amin'izay ianao. Dia alany rehetrarehetra eny. Rehefa tonga ato amin'le fibebahany ianao dia tsarovy fa ny tena olana
sy zavatra mampahantra ny malagasy dia tsy vitan'ny eloko rery ihany no mahatonga an'le latsy fa le eloko ny razana rehetra teo aloha. Ny antony kay mahatonga an'le fanapahana ozina sy le fampebana sy le cure-dame ahatonga ny malagasy yaiky fa tena mpanota ny razam-behany ka tsy amerina ny fahotany ireo tsony izy ary tsy vitany hoe fahotany fa tsy amerina ny fahotany tsony koa izy. Ka raha mandray an'le taratasy ianareo ho tapahana ozina tokony ho hitao ny razam-be anareo rehetrarehetra hoe tia ny anaran'ny razam-be anay reto ny fahotany natao fa tsy amerina ny tsony. Isy teny fa maninona koa ny tsy maintsy zany. Raiso amin'izay mipenina stylo dia raiso reto. Leviticus 26:40 angakangana avadio ary zany. Meko anao amin'ny Tsipria mihitsy fa mba tsy sinny hoe tenareo koa dia te hidradradratra an'izany foana. Aleo vakina fa nisy nanao remarque kely hoe tsy azon'ny olona koa rengery paster le fanapahana ozina. 26:40 ao mba mailamalaka kely page 123 amin'ny teny vazaha amin'ny teny gasy 320 am'zato amin'ny teny sinoa 320 am'zato. Leviticus 320 am'zato mipejiny. Andao miara mamaky aritsika Leviticus 26:40. Vaky mafy amin'ny anaran'i Jesosy. Anao rahalahy eto akaikitonao ty mba. Amin'ny anaran'i Jesosy fa raha iaiky ny elony sy ny eloky ny razany izy dia ny fahatsony izay nantsoany tamiko tamin'ny nanoerany ahy. Amen. Inona zany ny takino amin'le fibebahana ny fehiken'ny eloky ny razany. Jereo tsara raha miaiky ny eloky ny razany izy dia nahatsony izay nahatsony tamiko tamin'ny nanoerany ahy. Raha izay sokafy avy hatrany any koa ary ao amin'ny Jeremia lefa tonga dia sady mandray noty ianareo. Jeremia toko 9:10 any koa. Isaia, Jeremia tao angakangana betsika dia mamaky indray ianao rehefa mahita Jeremia toko 9:10 10:20. Jeremia 10:20 sady mandray noty iny amin'ny Facebook rehetrarehetra any. Jeremia 10:20 resaka ozina daholo ty resako anao ty hoe reto le fahotana mila ieketsika. Zany hoe alana ny toka-paraky rongony, alana le loto ihany koa anatin'ny fo alahelo fahatezerana, dia le toetra ratsy rehetrarehetra ihany koa, dia le hoe toerana ihany koa le fako amin'ny toerana atoroko raha mbola misy ny fotoana. Amin'ny anaran'i Jesosy raha ambaranao amin'ity firenena ity zany teny rehetra izany ka hoy izy aminao 10:12. Jeremia 16:12 aminaran'i Jesosy raha ambaranao amin'ity firenena ity zany teny rehetra izany ka hoy izy aminao nahoana Jehovah no nilaza izany loza mafy rehetra izany amelezana anay fa inona no elokay ary inona ny fahotanay izay namotanay tamin'i Jehovah Andriamanitray dia lazao aminy hoe noho ny nafoizany razanareo ay hoy Jehovah tsy nanarahany andriamanikafa sy ny nanom-pony azy sy ny ankofany teo anatrehany ary nafoizany ay sy tsy nitandremany ny lalako ary ny tenanareo koa zay. Amen. Tanao mitarainy eto zany jereo tsara le Jeremia hoe raha ambaranao amin'ity firenena ity zany rehetra zany ka hoy taminahoany Jehovah no nilazany rehetra zany fa inona ny elokay ary inona ny fahotanay. Jeremia 16:10 zany misy an'izany. Dia zao le lazainy hoe noho ny nahafoizany razanareo ny razam-behan'ny malagasy tompoko dia tena nanota mihitsy ny razam-behantsika amin'ny akabeany nanompo sampy. Enonareo le fanazavana efa teto fa mamerina ihany aloha mamerina injato zay natao hoe marina mihitsy le teny le ray aman-dreny be zay averimbereny pastera ho tadidiny olona foana. Ny atsika ny zavatra tsara rehetra namena teny amin'ny devoly ny vola tsy vaky 10,000, 200, 5,000, 25,000, 50,000 mitambatra hoentina eny amin'ny douane hoentina manao sorona manasina eny aza taitra ianao fa natolotra ho an'ny devoly zany ny sandam-bolanao rehetrarehetra ny vetiny volanao rehetrarehetra dia normal isaky ny manam-bola ianao ao tanàna dia sotominy satana amin'izay satria menao fahefana tamina noloranao ny volanao teny. Dia ianao aty aoriana tsy manao an'izany tsony le raha le taranakao fa le dadanao tany aloha nanao an'izany teny amin'ny douane dia hoy satana efa anay nareo satria ny dadanareo nanao pacte taminay
de efa anay ny volana rehetrarehetra sy vavety eo aminareo de anay de ahoana ny anaovany anazy vao mandray vola de tonga de misy marary vao mandray vola de misy olana vao mandray vola de misy gadra vao mandray vola de tsy hita hoe makaizy satria nomentsika ho an'ny satana nomena fahefana aza dino satana tompoko tsy mahazo fahefana raha tsy nomentsika Jesosy no teny aza manome fitoerana de toy izy ho an'ny devoly ka matoa le devoly nahazo toerana zany de itsika nanome fitoerana ho azy mazava be zany de matoa zany tonga ty aminao aloha ianao le nanao azy de tsy aminao rery fa hitatra any amin'ny taranakao de satria nomenao na ianao mihitsy ary le teny amin'ny dohany na men'le voly de lasa ho any tsy voatery teny amin'ny dohany any fa isaky manambola ianao taloha de laninao any amin'ny zavatra tsisy dikany zara ny vanginy tompony zany hoe ianao tamin'ny taloha nandany vola tany amin'ny jetilisa nandany vola amin'ny fijerevana film mamao fady normal ny volanao nalefanao tany amin'ny resaka zavatra na zany araka hoe mampalahelo an'Andriamanitra laninao ny volanao tamin'ny fijerevana bolosy vandam na zany ary de mampalahelo an'Andriamanitra zany hoe le fampiasana vola amin'ny zavatra tsisy dikany de migaspille azy eo anaty an'Andriamanitra le atao hoe gaspiller zany de hoe lanilaninao amin'ny tsisy dikany ny volanao de hozy Andriamanitra ay zany ny anaovanao ny vola tsy meko tsony ianao raha zany ny anaovanao anazy de zany mahatonga an'le izy de zay le hoe miaiky ny eloko ny razana jereko natao ala volonjazy tsika na laina ny volondoha na sina bombosy tately na afangarongaro avy eo ny hoanina sy rehetrarehetra de ozy le neny rabe ny vafo hoe ny fanaovana an'izany ane ozy izy de fanolorana ny saina ho an'ny zanaka ao satria mivola avy any amin'ny loha dikan'izany zany ny sain'ny zanaka ao mihitsy ny lasa ny satana de lasa bady be am'izay le zaza lasa zaza tsy maininina lasa zaza domadoma satria efa menao an'ny satana lay tany amin'ny lohany misy ifandraisany foana io na de efa nitapahana ary zay no mahatonga ny raha misavy olona ray de ny anarany date de naissance de anarany de raha fantatra hoe raha misy akanjo na mosoara na slipiny na soutien reny ny tena ilainy dadarabe date de naissance ny tena ilainy de avy eo am'izay mivolondohany raha tia misavy azy akarary ny lohany matoa zany ny zavatra nkasoko ataminao azo amin'ny saviny dikan'izany misy ifandraisany aminao foana iny zavatra iny de zay no mahatonga ny hoe le ala volonjaza menao an'ny satana le izy de lasa ny satana daholo ny lohan'le zaza ny fisainany bady be le zaza ny zanaka malagasy nefa saika natao an'izany daholo izy rehetrarehetra azonareo ve zany zay zany le hoe le razantsika nafoy an'Andriamanitra de nanompo sampy de tsika no mibaby ny vokany reo tany saiko aminao reo tsetsasetsa ihany reo le hoe ala volonjaza fa maro be ny fomba malagasy zay tena nanolorana antsika mianakavy teo anaty an'ny satana na reny tetika rehetrarehetra reny raha ny dadanao sy mamanao ny tetika tapahozy naingany nareo fa raha ja misy raha ny satana mikorina tena pacte direct tamin'ny faditra tamin'ny satana ny dadanao sy mamanao misy ifandraisany aminao tsy zarizary ianao anatin'izay tondra ihany koa aza ihany koa tsiponina ihany koa ny Jérémia 14 Jérémia 14 20 21 Jérémia 14 20 21 de aloha tonga de vakiko mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy hoe Jehova o tsaronay ny faratsinay sy ny eloko ny razanay fa efa nanota taminao izay tanao tsy ny elony ihany ny tsarony fa hatramin'ny eloko ny razana dikan'izany ibebahana daholo ry havana malala ny eloky ny teo aloha zany ianao no mifona aminy de andao tohizana ihany koa ary ao amin'ny Daniel Jérémia ihany koa Jérémia ny aloha 36:11 inona zavatra mitranga rehefa manota ihany koa tsika hatramin'ny razambe atsika tonga de avadibadio ingana 36:11 le 36:11 de ampijaliana izy sy ny taranany zany hoe mahatonga atsika mijaly zany ny taranaka de noho ity Jérémia 36:11 ty vakiko amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe awa ary noho nyreny Mikaia zanaky izy io Gemaria zanaky Sefana ny tenin'i Jehova rehetra tamin'ny boky de nidina nakany amin'ny tranon'ny mpanjaka izy ka nakao teo amin'ny efitrano mpanjaka ary indreo ny mpanjaka rehetra nipetraka teo de nisy anarana be dehibe reo de 12 de nambaran'ny Mikaia ary ny teny rehetra zay efa reny tamin'ny namaky mibarokan'ny taratasy teo amin'ny vahoaka de ny rano mpanapaka rehetra tao amin'ny jody de ena ihany koa sekema ho any amin'ny baraka anao hoe ento aty an-tanàna ny orona taratasy lay voavakinao de misy tantara be dehibe amin'io fa azonareo vakina rehefa any an-trano rehefa hita ny taratasy misy ny lalàna de namedito mpanjaka hoe arak'ireo taratasy ireo de hita fa naniza ay andao ibebaka
fa raha tsy zany hatramin'ny taranakare manontolo dia lasa ho voaozina daholo izy rehetrarehetra. Dia zany ny toyan'io fa manjary sao dia tsy ampy eto ilay fotoanantsika moa zany. Dia tonga dia mitoytsika ao amin'ny Joël na aloha Jérémia aloha Jérémia 43 44 Jérémia 44 2 9 Jérémia 44 2 9 Jérémia 44 2 9 mandray noty ianareo Jérémia 44 2 9 amin'ny anaran'i Jesosy. Izao no lazain'i Jehovah tompony maro Andriamanitry ny Israely. Ianareo efa nanina izy nahita ny loza rehetra izay nataoko niatra tamin'ny Jerusalema sy tamin'ny tanànan'i Joda rehetra, ary indro efa tany lao ireo atrehitriny ka tsy misy olona monina intsony ao. Maninona olona le tany? Lao tsisy olona. Misy olona manangana trano dia tsisy mipetraka mihitsy ao anatiny ao. Misy olona manangana tanàna, misy mipetraka fa lasa, misy mipetraka dia lasa lao monina daholo ny ao. Vokatry ny fahotana satria nisy fanompontsampona tao amin'le trano dia lasa tratran'izay fa lao zay, lao le tanàna. Dikan'izany raha vao misy tanàna lao dia misy fahotana na misy ody na levina ihany koa tao. Sady mandray noty an'izany koa ianareo zany vokatry ny fanompontsampy no mahatonga izay rehetrarehetra zay. Lao ny tany noho ny heloky ny razana. Zay zany le Jérémia teo hoe lao ny tany noho ny heloky ny razana. Le Jérémia 36 11 indray hoe ampijaliany izy sy ny taranany. Jérémia 18 21 ndao ndray Jérémia 18 21 ripaka ny zanany ho an'ny olona manompo samby koa zany ripaka ny zanany, teraka dia maty, teraka dia maty, na efa lehibe le zaza maty, 22 ans maty, 35 ans maty, tonga dia maty foana tsy hita hoe ahoana. Dia vokatry ity Jérémia 18 21 ity. Miara mamaky indray tsika Jérémia 18 21. Mila baiboly aloha ity ho an'ny any an-trano amin'ny anaran'i Jesosy. Ka aoka ho mosarena ny zanany. Aoka maninona ho ny zanany? Inona dikany hoe mosarena? Lasa mahantra kely daholo ny zanak'le olona, mitaranak'le olona. Karatara ianao zany zao sahirana mahantra, sahirana ny ralahanao, sahirana ny reta-po aminao misy zavatra natezitra n'Andriamanitra tamin'ireo ray aman-dreninao tao reo. Lasa tsy tafavoaka mihitsy nareo mianakavy. Hitanao zany tonga dia vahaolana ngeny meny Jesosy eto hoe ibebao ny fahotan'ireo dadanao sy mamanao na mbola velonao izy na efa maty ibebao le fahotany. Zay zany nitakian'Andriamanitra. Dia inona le toyany? Aloha toy izao hatramin'ny toy mihitsy le izy teo. Aiza le izy teo? Jérémia firy moa izy teo? Ka ho foana anaka ny vadiny. Jere tsara, ka ho foana anaka ny vadiny sady ho tonga mpitondra teny ary koa ny lehilahy lehibe aminy aripaky ny aretina ary ny zatofony ho fahatsabatra amin'ny ady. Raha vao aminareo misy olona matimaty fotsy ahoan'izany, maty ny tonton anay, maty koa ny ralahany, ody ary toetra ny teraka dia afa-jaza koa ihany. Afaka ny zanany tsy mety miteraka reny zany dia fahatezeran'Andriamanitra reny. Tsisy alaharo fa fahatezeran'Andriamanitra. Anisany mba fantatra fa tsy hoe ty irery anisany mba fantatra mahatonga le hoe folakan-datiny sy maty tanora aloha dia ny fantatra dia ny hoe ny fanidy fasana. Zay mba nampianarin'ny tompo anahy. Rehefa misy maty eo aminareo izy ny tompo dia hainareo mihitsy mididiny mipito amin'io fasana io. Manisany hoe fanidy idina ny fasana tsy akaola sy rehetrarehetra. Ny dikan'ino no sy tenin'i Jesosy dia hoe natolotry nareo an'ny Satana ny fanalahidin'ny fiainanareo. Zany iny natolotra ho an'ny Satana. Tiry Satana ny laklean'ny satria mantsy ianonareo tsara ny fiangonana isika dia varavarany lanitra. Raha vao tonga eto ianao zany dia varavarana mampifandrayana amin'ny lanitra sy ny tany. Ny fasana dia varavarana ray mampifandray ny fiaina tsy hita sy ny tany. Zay no mahatonga ny fifoazana tsy mikirakira razana, tsy makao anaty fasana ao satria efa varavaran'ny fiaina tsy hita misokatra be eo. Ka ny fanalahidy mianao an'ny Satana hoe tsika mila manao fombafomba, Satana ny mampanao an'le olona an'io. Dia nidiny tamin'io dikan'ino izy Jesosy dia nanome ny lakle. Ka aza taitrareo sy fa Satana no avy kapakapanareo tsiraray avy ao. Dia zay tiany aminonanareo 35 pa maty elandro any ataonay accident tsy andramo be vava, maty pa. Ty zanakelahy ty ndray ataonay latsaka ho azy ao anaty rano, ty ndray fahafaty tonga dia tendritendren'ny Satana ohatry zany daholo izy mianakavy ao an-tanàna. Aingakaingana mba tsy hisiny hoe Satana ny anapaka ao aminareo tapatapao zany oziny zany. Mazava sa tsy mazava aminareo zany
raha vao misy an'izany zany any aminareo matimaty tsy lera ho le fitenenana mailomailo ianareo mety santunany ihany le meko eto fa afaka mifampiresaka be tsika dia afaka misy olona afaka ohatranahy koa manazava an'izany be da be amin'ny atsipriana zay zany hoe raha ny olona tena te mibebaka 3 andro solo ny jamba tena ny bebaka solo 3 andro tena zany hoe tena ny ala vokona mihitsy mifady anina tsinina bebaka vao nahitan'i Jesosy dia nidarabaka nangataka famelan'ny keloka mihitsy tao anatin'izany zany tokony ataontsika hoe tena misy tona mifady anina mihitsy tena hoe misy davenina tena mandrovotra mihitsy zahay Jesosy taranaka-pahanota zany kay mahatonga anay afa-jaza foana satria ke zay araky ny teninao io amin'ny Jeremia io hoe ary indrozy izy ataoko mosarena ny zanany ary maninona kosa izy atolotro an'ny hofatin'ny herin'ny sabatra izy ny sabatra zany ke aretina zany sabatra zany ke olana tsy fahatsitalovana dia mahafaty anao rehetrarehetra ao amin'ny dikan'izay zany hoe ripaka ny zanany Jeremia 18:21 teo zany hoe ripaka ny zanany toy ihany tsika ao amin'ny mpanjaka voalohany lava be ngamany hoe fa le tsy misy tratranitra Samuel voalohany 2 le tsy misy tratranitra indray izy mianakavy tsy misy tratranitra indray izy mianakavy alao vakina mihitsy zany Samuel voalohany dia toko faharoa 31-36 Samuel voalohany toko faharoa 31-36 anoina amin'ny atsipriany tsara mihitsy zany fakiko indray amin'ny anahy aloha tsangako ambony mihitsy ty fa lasa ohatra manjavona masoko fakiko amin'ny anaran'i Jesosy zao koa ny ozina mahazo ny olona mivadika amin'Andriamanitra na tsy nakatoa koa izany no anaovan'i Jehovah Andriamanitra ny Israely hoe efa voalazako tokoa fantaranakao eno tsara fantaranakao sy ny taranadrainao andeha eo anatrehako mandrakizay fa ankehitriny kosa ho Jehovah sanatria izany fa izay manome voninahitra no omeko voninahitra satria nanoty ty olo ty ary zay manamavo no afa-baraka 31 miara-mamaky tsika indro avy ny andro izay anapahako ny sandrinao sy ny sandrin'ny taranakao ka tsy misy lehilahy ho tratrantitra amin'ny taranakao tsy misy lehilahy ho tratrantitra amin'ny taranakao zany hoe rehefa manozon'Andriamanitra zany aza diny fa isy nantany Andriamanitra koa ve pastera dia anozina oui si ozy ny baiboly eny Jesosy Kristy mihitsy no nanozona ny voaloboka ny inona moa aviavy tsy namoa ny atao hoe aviavy tsy mamoa dia mpiandro mandrobona be fotsiny fatadaza amin'ny anarana fa tsisy vo mihitsy mandrobona be fotsiny hosonon'Andriamanitra dika zany Andriamanitra rehefa manota ianao dia raha vao manota ny olona raina dia milatsaka ho azy miaraka amin'iny ny oziny satria ny fahotana no miteraka ozina le ozina zany dia vokatry ny fahotana tsy mitsahatra mihitsy manazava an'izany hoe le ozina ngeo dia vokatry ny fahotana nanota le olona nijangajanga dia milatsaka miaraka amin'izay ny ozina satria le ozina vokatry le fahotana azonareo ve hatreo hoe mazava aloha sa tsy mazava tsy tratranitra ny lehilahy rehetrarehetra eo aminy manaraka an'izay koa ary ny valin'ny sampy dia ringana hatramin'ny taranaka tantara faharoa toko 120 andininy 9:10 mba raisinao ty ihany koa zany tantara faharoa toko 120 andininy 9:10 valin'ny sampy dia raisinao tsisa fa tsy amintsony lera ringana izy sy ny taranany nomery toko 4:10 andininy 7:30 ka hatramin'ny 5:30 zanaka mirenireny sady mialany ritra ozina koa zany le hoe mirenireny le zaza tsy izy mpiady mialany maty tsaraka ve le izy aza mamadika baiboly tsiny ary fa zany jery leraka efa ho tapitra le lerako nomeria 14:33-35 nomeria 14:33-35 avenareo mba hiteny ihany ataoko fa hoe maharaka be mihitsy matsinareo io tantara faharoa toko 120 andininy 9:10 ve maharaka avenareo inona ny ilaivana an'izany zavatra omeny zany apartiran'ireo tenin'Andriamanitra ireo no andresenao lahatra ny tenanao hoe ay ve zany mahatonga anay ty ritra lany ringany ay ve zany mahatonga anay lao ny finenanay ay ve zay ny mahatonga anay lasa mpijangajanga satria nijangajanga ny dadabe anay dia zay le resantsika hoe lasa oziny io na nandray an'i Jesosy ianao dia tsy hoe tapaka ho azy fotsiny ny oziny na nazavan'izany taminareo eno tsara ngeo aty tsy mitovy mihitsy ry havana
zay mihitsy atao batisa no vonjeny hoy zay ny baiboly voavonjy satria mino an Jesosy natao batisa mibebaka fa tsy mitovy ny olona mibebaka ny tapaka ozina sy ny tsy tapaka ozina. Ny olona mibebaka tsy tapaka ozina dia tahaka milanja vary 10 kilao andeha ho any Ambohimangarovo, fa za tapaka ozina 2 kilao sisa mety hoetiko, zany hoe mety hoe fa me ozina kely sisy. Raha iala eto tsiketsinao amin'izao oro zao ka ho any Ambohimangarova, tonga any ianao mety raha afaka pitsy miaraka amin'ny vary 10 kilao, fa za mety tonga any afaka ray andro na tapakandro satria 2 kilao ny etiko. Ny ozina zany dia zavatra mamesatra ny olona anankiray, ka na efa mpiandry ary izy dia jerenao ohatrany tsy mivoatra zany mihitsy ny fiainany. Tsy efa nahita an'izany nareo? Ohatrany eo ihany izy tena manompo isan'andro hitanao eo ihany izy tsy lasa eo satria mibaby ozina. Dia ozy nareo hoe dia Andriamanitra ve zany tsy namindra fo taminy? Tsotra nge ny tenin'Andriamanitra Andriamanitra tezitra mandrakiriva raha tsy bebahana. Ny tian'Andriamanitra nge hoe le eloko ny saroman'Andriamanitra tao, le eloka namindranao fo. Ozy Andriamanitra reto eloko reto ibebao reo, fa raha tsy zany reo ataon'ny satana reo ny ampangany anao. Dia le eloko ny saroman'Andriamanitra tao tamin'ny famindram-pony tiany mba ibebahanao amin'izay hoe ifony reo. Dia rehefa manompo anao zany dia ibebao tsirairay. Jesosy zay koa mpijangajanga ny dadabe anay teo mpijangajanga averiko ihany, tsy mifona ho an'ny dadabe efa maty, fa mifona noho ny fahotan'ny dadabe efa maty. Mazava sa tsy mazava treo hoe dia ibebahanao tsy apartiran'ireo tenin'Andriamanitra. Vita zany le fibebahanao rehetrarehetra efa namerina an'izao tsika fa amafisiny, voasoratra ao anaty taratasy mihitsy. Razambeanao dadabeanao tsy ambony zay fantatrao ny anaran'ilay izy ny amin'ny dadanao sy mamanao. Ato ny dadanao dia eto ny mamanao. Ty mantsy mahatonga le ela be rehefa manao dinika aminareo mampianatra an'izao zavatra zao. Soratanao eto ny le razambeanareo taranak'izy nareo, taranak'izy. Dia soratanao iny anay zao raha zanatra ety, dia soratanao le razambeanay. Avy amin'ny dadanay hafa, avy amin'ny mamanay hafa. Avy amin'ny dadanay iza ny dadany sy ny mamany. Inona ny zavatra nataony raha fantatra nangatanana zao nareo dia antany dia ahoana raha tsy fantatra pastery? Sa tsy zany re zao mifanotaninareo ve zany? Hitako mihitsy le fanotaninareo nge fa misy fanamamangy fa manomboka mpaminany io eno fa aleo aloha andeha aloha le fanazavako. Ataonao ny dadanao sy mamanao sy ny rehetrarehetra, dia atony mamanao koa ny dada mamanao sy mamanao sy rehetrarehetra, dia ny anao eo ambany eo zany nge le cure-dame. Dia ataonao tsiraray didinao reto avy ny fomba amataisy anao hoe dia sarotra be ohatran'izany mihitsy ve le mibebaka. Zadino fa tamin'ny anao nanota tena tsy nakasarotra mihitsy anao nanota, vitanao tamin'ny Tsipriany nanota. Tsy zany rehefa angalatra ny olona maki banky tsisy olona hoe niditra tao amin'ny banky dia vao nahita vola be dia hoe aza mihetsika voay amin'izay ny vola be. Tsisy an'izany, fa hitany eo aloha dia lasa izy nandinika tsara hoe ahoana ny atao hamakina an'io banky io. Zao ny planiny, miditra amin'izao dia manao an'izao dia manao an'ity dia maka ty zao ny afarany. Tamin'ny anao nanota vitanao plan tsara le fahotana. Marina sa tsy marina zany teneniko zany? Ny fahotana rehetra dia tsy nisy tonga dia teny eo zany. Tsy nisy olona hoe vao nahita vehivavy hoay izany vehivavy dia hitsangajanga itsika roa tsisy an'izany. Fa nahita aloha dia tsy maintsy miketrika ny saina hoe ahoana reny atao amin'io hoe mba azahoako azy. Tsy maintsy zany io hoe raha misy zavatra olona tiana ho angalarina eo an-tokotany, tsy hoe vao niditra tonga dia angalarina fa hoe ahoana re ay amin'izao anao. Te ilaza Andriamanitra hoe ianareo ry havana malala tamin'ny nanota tena nataonareo any Tsipriany ohatran'izany. Koa rehefa mibebaka ianareo dia ataovy ohatran'izay mihitsy ihany koa ny fibebahanareo raha te ho voavela ianareo. Ny antony rehefa tsapany olombelona hoy ny tompo fa mafy be le mibebaka dia tsy hiverina hanota intsony izy. Azonareo amin'izay le fanazavana raha ohatra mantsy ny fibebahana vita en gros, bebaka andro any amin'ny fona Jesosy fa mpanota tsy amerina ntsony amen vita zay. Dia zay ve ohatran'izay dia afaka tsy olana raha pitsondray dia efa manota satria ohatran'izany le izy. Fa rehefa tsapanao nisy namana zay tao tapahana oziny zany 50 page feno adiny ray sasany amin'ny anaran'i Jesosy. Oza mifijangajangana tapahana avy any amin'ny bebera Jacqueline tsy anakery tsy anapahefana. Oza mifinana-paraka tapahana tsy anakery tsy anapahefana amin'ity pastery tsintsony amin'ny tarana fara-mandimbiny atsipy any afariny miatrafo mahany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny oza mififasy ihany tapahana amin'ny anaran'i Jesosy. Zany hoe rehefa ny bebahan'le pasteur zany le fahotany razambeany sy ny fahotany dia hoentiny amin'izay hoe tapaho amiko amin'izareo tsy anakery amiko anarakaraka anatsony.
de am'izay koa tsy manarakaraka an'lay taranaka intsony. Tsaro koa nanao teny taminareo teto hoe ny fahotana de ohatran'ity micro ty ohatran'zao de misy an'iny fil iny zao mifandrainy amin'ny radio iny fil iny bebaka ianao de ohatrany hoe avelanao le fahotana, ty micro ty zany le fahotana de avelako azonao io fa rehefa tsiroanao io de amin'ny anaratra sy miala io fa ny ozina de misy fil ohatran'ity manaraka anao am'izay rehefa avy eo, zany hoe miteraka ianao de manaraka ohatran'ny fil io le ozina, zany hoe zay mahatonga ny hoe mpisoritoaka dada be de mpisoritoaka dadanareo de mpisoritoaka ihany ko hoe le taranany aty arina ary tsy maintsy misy eo misima hoa le dada be tany aloha misima le tarana misima any zao misy olona vonanantona misy somary atao hoe tsy fahasembanana ny vatany tena ohatrany somary miketraka ny ilany de natao dinika izy za pastera ozy izy tsy tiako tsony ny taranako isy ohatran'ity fa nareo nga fa nisy ohatran'io za ozy izy de ny anadahako fa ny azy tongotra akavy fa ny akavanana zay raha ohatran'ny fameny kely zany ray akavy zany de ny ray akavanana fa samy misy an'izay ry zareo rehefa natao mifanadidina hoe avaiza inona ny antony ny hafarany ny dinika anay telo andro ny onany tsy hoe telo andro fa ny ona fanotelony zay vao fantatra ina ozy izy nareo na tonga le izy mivady mpiavana ny dadabe an'zareo sy mibebe an'zareo hitanareo le manao hoe lova tsy mifindra de mivady mpiavana Andriamanitra nefa niteny eny am'le Vitikosy hoe aoka tsisy andry amin'ny anabaviny na ny zana-dralany na ny siretraretra tsisy ohatrany de reo vao miray reo de reo miteraka de mety sembana le tamin'ny voalohany fa nitarana any anarina am'izay misy sembana zany hoe nisy ozina vokatry le nivady mpiavana de ozy izy zany tapahoaingana ny ozina sodomitany aminareo sy ny oziny lova tsy mifindry azonareo ve zany resaka ataontsika zany noho izany ibebahana zany hoe Jesosy mamindra fo fa mivady mpiavana ny hoe dadabe anay sy ny dadanay sy ny dadabe anay bebe anay dadanay sy mamanay koatran'izany matetika mantsy misy taranak'olona manao lova tsy mifindry tsy efa henonareo ve zany le lova tsy mifindra zany hoe tsy mahazo manambady afa-tsy ny olona eo amin'ny any de reny ange miteraka ozony reny satria lasa misy raha mitovy de rehefa raha mitovy anefa de fantatsika tsara fa tsy mamoaka zavatra tsara anankiray fa mitovy le raha ny raha samihafa ihany no afaka mame zavatra mame zanaka tena hoe bien formé zany azonareo ve zany ohatry mifanaka be daholo nareo misy aminareo daholo manino izy bebe ameo amin'ny bebe tsara hoe ty meo amin'ny bebe tsara aloha misy aminay daholo zany ray aman-dreny ohatran'izay zao ny ray aman-drenay raha zanay taloha zany ohatran'ny hoe vady mpiavana satria tamin'izay mbola namadika taloha de mamadika ry de fasany de eny daholo ny fianakaviana manontolo de mankariko de eny daholo de rehefa tena natao zany fa nadedina de mpiavana zany zareo de misy daholo zany hoe havanareo koa le ry de havanareo koa le ry de fasanareo anareo le izy de fasanareo koa le ry de hoe misy aminay daholo zany le izy de zany ibebahana eny koa zany ray aman-dreny fa tena zay mihitsiny ay koa zany ny olana an'le mamadika sady mitilitily ihany koa zany zany hoe niaraka zany hoe niaraka ratsy tanareo zay nge mahatonga hitanareo za zany tena faly amin'Andriamanitra mihitsy Andriamanitra zany tsy mandrarandrara foany zany fa ny ahasoantsika ny antony andrarana raha ny teny Andriamanitra hoe aza mihinana rà nareo kristianina aza mihinana rà nareo tsy hoe bidy amandalana be fa nampahafantarantsika ny rany kafenao aretiny ao anatin'ny rany reny akoreny tena misy ny aretina de raha tsy mihinana rà tsika de mba sauventsika tsy mihinana an'le satria raha manindrona konge de any amin'ny rano alefa fa tsy any amin'ny taolany azonareo zay de vao mihinana de sarotra hatrany kanserana rà koa tsika rehefa avy eo ny mihinana ainy raha miteny Andriamanitra hoe tsy mety amin'ny fifoazana manao famadihana satria hitan'Andriamanitra fa be fanompotsamy be eo amin'le famadihana zany ary zao bebe ny teny hoe ao zany sady mipapampa mandeha ny vadivady koa mandeha ao anatin'le izy eo sady mpiavana ihany eo de lazainy fa hoe lova tsy mifindra zava-doza nge tena raha Andriamanitra zany tena manampy maso mihitsy zava-doza sady mikirakira raza nareo mbola mivady samy kozinina kozan ihany sady mbola misoritoka mbola manandro mbola manao ody fasana mbola mandika afo zany nge ao anatin'ny famadihan-drazana daholo ka ahoana moa ny hampafaly an'Andriamanitra any amin'izany zany zao mahatonga antsika mitsipozipozy ohatran'izao nefa raha anontanianao ny akamaroan'ireo de kristianina ny akamaroan'ireo zany nge le lozy
saikasika pino any amin'ny fiangonana any za de konao aminay fa ao aminay ndray tsy problème na mamadiraza anare zangeo efa nahita tsy nitataraina fa nahita maso mpitondra fivavahana ao amin'ny fiangonana namany zay mihitsy no mivavaka meloha amin'ny famadihan-drazana eny amin'ny fasana tena mivavaka de gaga ianao hoe fa aminjareo antanina le tena ny ato aminay ny fivavahana hoe tsy manohatra fa kristiany ny fivavahana io ozy izy de ianao ve metrehitra fa faly amin'izany Andriamanitra de zany mahatonga an'le ozina miraraka makaty amintsika mianakavy de tsika am'izay avy eo no mizaka ny vokany misy an'izany hoa hoe kristianina gadra lava gadra ny eo de gadra ny e de mivoaka de misy manendrika de gadra izy gadra zany foana tena hoe ozina miraraka ompanavy any ambony za tena isorako ny tompo hoe betsaka ihany kiny ozina fa misy koa ny hoe fitahina na de atao hoe jetilisa ary ny olona tsy mivavaka zay zao anisany arepana ananananay avy amin'ny papanay ary papanay tsy mba mpanimba zavatra zany mihitsy zay raha manana zavatra anankiray ao an-trano de mandra-paantitra de io tsy mba mihitsy fa afaka hovaina soloana fa tsy io foana ny ao an-trano fa misy karazan'olona mpanimba zavatra tsy haiko na misy an'izany eny aminareo vao azo kely io radio io voky ty an-tanana potika io zay misy sa tsy misy eny aminareo zany enao milalao an'le radio isan'andro tsy naninona vao izy mikidika an'io ohatrany tena niala le inona moa le anina tao vongitiana fa naninona tsy haiko angamba efa niala teo mihitsy io gaga ianao efa nahita olo ohatr' zany za manery gozon atao bila tsisy foire zany reo vao raisy ny tanany le gozon fantatra izy vao mitsiky vao manatona na foire nge le izy tao raha amandreny de ozy foire ndray zay le bilao tao le tanana mihitsy no fefa nitapahana ozina moa zao le olo zay ary nafinaritra rehefa nitapahana ozina le olona de fa lasa ny la réunion izy ko fa tanana fa olona akaiky anay zany saora toko malahelo izy moa saora fa olona akaiky zany akaiky anay fa matoresako de zavatra efa lasy zany fa zay kity an-tanany tsy maintsy simba fantatrao mihitsy raha vao kitiany io simba io zay eritretinareo fa zavatra nisy ty zay misy toana mivoaka ny zanakay tambola kely azafady fa engany tsy hotezitra am'tyteniko ty nareo hatram'izay zay mamitra an'io zanakay io tsy maninona fa vao izy nisy toana firan'le zanakay taorianan'izay tonga de nandeha raha be io fitombenan'io de lasa nisy hémorraïde voavoaka mihitsy pastera mandeha raha be ty zaza fa ahoana raha lany fomba fanaovanao zaza nga de sasitrika ohatra amin'ny taratasy tamy mihitsiny sa ahoana tomaly le zanako za izy rehefa nataony de atao mafy be tena ohatrany hoe tena virofony tena rofony satria le tana mihitsy kay tena tantara nisy nenanay zany fandroana de volonkalanoro zazy io zay vao nijanandeha raha amin'ny tokotrano teo de hita zany fa misy kalanoro le tanana de misy olona mihitsy zany tena mpanimba zavatra mino fa any aminareo misy karazany zavatra ohatry zany hoay de reny zany le atao hoe ozona zany hoe tsy mety zany ny fanapahana ozina raha tsy efa mibebaka ny olona anankiray mazava sa tsy mazava no zany tsy misy an'izany hoe fifadikanina lehibe fanapahana ozina tonga eo anao tsy mibebaka akory tsy nanina de tapahako ny ozina lasa kitotoa nge zany nga izy ty zavatra atao latasy fotsiny fa tena tokony hoe farafakeliny mba ohatran'ireny hoe telo alarbi fanapahana ozina mba hoe ny alarbi ray nampianarina fotsiny aloha le ozina larbi faharoa fibebahana fotsiny ary ny larbi fahatelo fanapahana ozina zay anga de ozy hoe mety ety zay fa raha zay androany ianao ny tonga eo de tonga de ho tapahana eo tsy miteny hoe tsy tapaka fa mety ho tapaka ihany fa mety ho vitsy satria nitakian'Andriamanitra ao anatiny tsy problème an'Andriamanitra na nitapahana ohatr' zao le ozina na nitetehany io na natao inona fa ianao tena nibebaka ka nilaza hoe za tsy amerina intsony zay nitakian'Andriamanitra le hoe tsy amerina intsony ka reny zany de ninina ny tany saina reny rehetrarehetra reny reto zany misy tsara ho fantatra tao anatin'izay le hoe fanapahana oziny zay lefa nytany saina hoe sola de mba misy fisehony zavatra ohatrany tony any aminareo hoe tratra nitsatoka le olona le mitsatoka de hoe mitsatoka daholo zay ataony manao zavatra hoe tonga de mitsatoka manao ery de mitsatoka sokola de misy tratran'le tsy mipaka ny malagasy aloha de tratrany tsy mipaka manao tranona koa izy ato tsy vita hatramin'ny tafony de manao tranona voromelala ndray izy ato tsy vita ndray de manao tranona bitro de jereo fa misy olona nareo tsy mahita olona ohatran'izany zay ataony tsisy vitany hatramin'ny farany de manao zavatra hafa ndray izy inona hoe ny anaran'izany aloha mba haitsika inona hoe ny anarany ary inona ndray le zay ataony de mitsatoka daholy kefa hoe tsatoka misy olona tsy mety mahita vady mihitsy inona zany zay tsatoka zany ny anaran'izay de tapahana oziny tsatoka izy zany misy olona mandray vola vao mampiasa vola amin'io tonga de mitsatoka io zavatra io
tratrany-tsatoka izy zay. Inona koa le hoe tsy mihoatra, efa nazavaina teto hoe misy fetrany daholo ny zavatra rehetrarehetra ataony na ny taranany tsy mihoatra. Tedeo T5 zay le hoe tsy mihoatra ihany koa zany. De zany atao hoe tsy mihoatra. Ny atao hoe nalalana hoe oziny tsy mihoatra, dadabe anareo T5, dadanareo T5, nareo koa T5 raha farany lavitra indrindra de tsy mihoatra nareo. Varotra mofo gasy dadabe, varotra mofo gasy dada, varotra mofo gasy ianao intelo zay nanazavan'izay taminareo. De tsy milaza andray hoe fivarotana mofo gasy ve ny ratsy. Tsy zay. Fa raha mba varotra mofo gasy teo amin'ny tsena kely dadabe anareo tamin'ny vitrine anankiray, dadanareo tokony mivarotra mofo gasy amin'ny vitrine roa sy efa manomboka trano mitatra. Ary amin'ny andronareo mety efa mba fivarotana mofo gasy tsy amin'ny kitay intsony fa efa mba amin'ny masina azonareo hoe zany teneniko zany. Adala ny adala mantsy no toandrainy. Papanay zany raha mpanao kiraro karaha zany mandova amin'ny papanay koa ka mampiasa ôly, mbola le ôly kely ohatry ty ihany nampiasaina de tratrany tsy mihoatra zay. Fa raha mba amin'ny androko tokony efa tsy le ôly kely intsony nampiasaina fa tokony efa mba masinina. Tsy zany ray de tsy oziny. Fa raha io zavatra ataon'ny dadanao ihany ny ataonao de tokony mba izy fivoarana. Mazava ve sa tsy mazava? Tsika ane ka tamin'ny andron'ny dadabe angady. Tamin'ny andron'ny dadabe angady. Tamin'ny andron'ny dadabe anareo inona? Ary dadanareo? Ary nareo inona? Zany nge zao hoe tratran'inona zany malagasy? Raha tamin'ny 1900, 1800 tonga taty mivazaha, voici la baisse nangady, miasa trano, miasa tany, kaka izy efa antitra zany zao mivazaha miviana eto ana, mbola ny mampiasa angady ihany le olona teto hitanay tamin'ny marina nge zany. Raha misy olona tsy mivoatra zany de tsika mianakavy. Ohatriny Madagasikara zany raha am'izao tontolo zao ohatriny nikatsy teo amin'ny 1800 teo Madagasikara. Ohatriny nijanona teo amin'ny 1960 zany azona fahaleovan-tena de ohatra ny tsy nivoatra teo. De io ihany io lokolokony eo arkady efa tamin'ny milina firy io de io ihany loko. De ndanake nareo mandeha eraky Madagasikara ekena fa efa mba nisy fivoarana kely ihany any amin'ireny trano bildina fa antaniko hoe anisy reny. Valio aniza reny bildina reny. Amin'ny malagasy fe zao reny. Malagasy fena kamarony reny eny misy gasy mana fa malagasy fena kamarony vahiny ao aminy. De ndana vakio ny Deutéronome 28 ny vahiny eo aminy isandratra ambony. Dikan'izany ozina koa zany reny. De andao toizana ihany koa le izy. Tratran'izany fanidy zany koa ny fiainanareo. Ny atao hoe fanidy de hoe misy fanidy mihitsy ny fiainan-kamidy avokoa izay nataony rehetrarehetra. Tapahoany zany. Tratran'ny famatonareo. Misy zavatra mamatotra an'le tanàna. Voafaritra daholo nareo misy an'le tanànareo zao vao misy an'le tsangam-bato. Vato be vato lahy mitsangatsangandreny misy famato zay ny tanànanareo. Ndana miakatra tendrombohitra tapao amin'ny anaran'i Jesosy ny ozin'le tanàna. Zany atao. Fandrava, misy fandrava ve anareo? Ny atao hoe fandrava de hoe ny fiainan rehetrarehetra rava. Na ary kely izy vita tonga de mirarakopana mahantra amin'izay tratrana fandrava zay ny ery sy mivalalam-pandany rehetrarehetra. Fiaina sabatra arety mandringana mosary ny fiainan'ny olona voaozina ka tsy mba manana fiadanana izy zany rehetrarehetra zany. Azo tapahana tsara izany ozina rehetrarehetra izany. Fibebahana ny fototra zany zao ianarantsika eto zao ka de raisinao noty daholo zany le teny momba ny ozina rehetrarehetra teo tao amin'le mpanjaka Samuel tantara, Nomery, Leviticus, Daniel, Jeremia, Joel koa zao mbola izy. Joel 1:14-20, Joel toko voalohany diny fahaefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faha roapolo. Amos 4, Amos 4:4-11, Amos 4:4-11, Amos 4:4-11. Voarainareo ve zany? Inona tsy voarainareo are? Ato Joel toko voalohany 14-20, Joel toko voalohany andininy fahaefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faha roapolo. Ao reo de misy koa ary any amin'ny tantara voalohany, tantara mpanjaka voalohany, mpanjaka voalohany 21, 27, 29, mpanjaka voalohany 21, 27, 29, mpanjaka voalohany. Io le hoe bebaka ianao abo de hozy Andriamanitra tsy ahatonga loza aminao fa amin'ny taranakao ny ahatonga loza. Misy an'izany koa tsaraka nareo ve le teny? Mpanjaka voalohany 21, 27, 29. Ao ve? Voarainareo daholo zany de reny anisany fa tsy hoe renirery teny manaprofo hoe tokony tapahana avokoa ny ozina rehetrarehetra. Zay angamba ny aloha
mahakasika an'iny a de zao ny séance atsika ibebaka ianareo zay efa nanao aza kivy ndre mandeha mba adresana aminareo ty nisy iraka nanoratra tamin'ny taratasy otokanana mpiandry mena ny dada zao le soratra tao am'le izy oziny de zao le soratra efa tapaka daholy tonga de nalainy dada ohatrao de natsipony le taratasy de hoy Jesosy aiza koa misy zany hoe tapaka ozina tanteraka zany tsisy an'izany raha azavaina zany de zao hoe isan'andro tsika mety isy antany hoe de tapahana ozina foana ve pasteur tsia zay mibebahako androany bebahako tamin'ny foray manontolo ka ny tapahana tsy bebahana ara-pitsitsony iny mazava aminareo hoe zay tapahana raha vao avy mibebaka zany de ny tapahana vita zay ny amin'iny fa ny fahotanao nandritry ny 20 taona tsy vitanao ndray andro zany fa ady aza matahotra koa hoe de ahoana pasteur raha maty zay ka tsy tapaka ozina tsy misy olona velan'ny tompo faty zany eto ambonin'ny tany raha manompo azy raha tsy efa tapaka ozina misy olona efa mpialanaina raha tsy mety maty mpiandro io tsy mety maty tsy tena misy zany fa tsy angano fa manino ny mpiandro iny tsy mety maty mamango ny tompo hoe misy olona manana alahelo amin'izy io ka mahatonga an'izy io lasa tratran'izay oziny fa oziny fo zay ndana se vomifamela tapa ho any zany oziny zany vita amin'ny fifamelan'ireo zay fifamelan'izay nendrasana tapaka le oziny alahelo sy mifahatezerana tamin'iny maty am'izay io afaka adondro tao arinan'izay dikan'izany rehefa tena tian'Andriamanitra ny hamonjy anao de aza matahotra tsy maty zany ianao hoe na de feno 20 am'y 100 taona ary raha tsy efa tapaka hitan'Andriamanitra hoe Andriamanitra zany malala hoe ao tsara io olona io alay vomody am'izay io azonareo ve zany rehetrarehetra zany fa ianao nefa tsy miandry manao croiser les bras fotsiny fa reto am'izay le fantaninareo hoe voalohany antanio an'izay mbola velona ao aminareo aloha ny tantarany razambianareo raha azo atao antanio ono dada sy neny tsika moa taranak'izy raha vao izy zany style azafady amin'ny fiteny vahiny amin'ny style hoe taranaka-mpanjaka tsika mailo anao fa andrina reraka nareo mianakavy zany andrina reraka tanareo le andrina reraka le izy le maty-kiambo tompo teny farany io rehefa manao zavatra io de izy io le olona matimaty-kiambo jereo nefa misy iraka ohatran'izany mihitsy nampiandro ohatran'izany izy le matimatika hitanao bebe zeste ary izy tsy manaiky raha tsy ny teniny ihany no enony tsy miraraha zay teneninao zany izy efa iraka io fa izy hitanao mihitsy mibotsimbotsina ohatra misy amortiseur zany tongony io de izy tsy maintsy izy de raha vao tonga ao izy de ny ambony rehetrarehetra mangina fa izy ihany no miteny de hitanao hoe tena ty iraka fa mbola sy tapaka oziny olona io zay za taloha tena misy amortiseur be mihitsy tongotra io ary tsy manaiky raha vao tsy nitegniko ny raha tena tezitra mihitsy ary raha misy miteny areo de za mbola hoe zay teny farany de tsy maintsy ny enazy eny enony fa rehefa tapaka ozina tena mivadiko zao tezitra amike enao de manaiky na de efa tsy rariny zao zay ka ina ary ve anao amortiseur andray reve zany de anao hoe tsy anaiky mihitsy zany fa tsy maintsy misy toana ngeo manaiky aloha zay ekeny lasa ohatrany hoe fanohatra be ndray zany le toetrako teo aloha sy le zao satria tena lasa ohatrany hoe mandefitra de zay ny tena koa hoe tapa-ozina fa andrina reraka reny le tsy manaiky tsy maintsy izy ny tompo teny farany de sy zifa be izy rehefa miteny zavatra na vehivavy ary izy tsindrinda tsy manaiky tsindrinda tsindrim-bavy zany mihitsy fa izy tsy maintsy ny azo foana ihany mazava aminareo hoe zany fanazavany zany ikeny hoe averimberina foana ty fampianarany ty amandra-panapaky ny olona ny ozina rehetrarehetra mihitsy hoe resy lahatra anareo tena andao tapahana farafaratsiny zany mba manomboka misy olona hita hoe mivoatra amin'ny fiainany aorina amin'ny fianony an'izany le ozina nera vao tapaka de raha niondrika be ohatr' zao ianao de manomboka miemitraka amin'ny fiainanao vao mibebaka fotsiny ianao le vary 10 kilao fa manomboka miena de anao taloha raha mavesatra be nareo manao zavatra manomboka mimaivamaivana manomboka miatsapanao ary rehefa tena henonao hoe tena mimaivana ny ozinao sy ataonao rehetra mamiratra daholy mivaritra kely reny tonga de mandeha be mivaritra ataonao manao zavatra mandeha misy olona ohatran'izany sy ataony mety daholy de mahita ianao ohatra mety mba manao koa ianao tsy mety le izy fa ahoana rehefa izy manao de nenahy tsy mety azonao tsara ve zany de lazany hoe bonne chance koa ngamby izy tsisy hoe bonne chance sy malchance zany fa tapahana lay ibebahana aloha le fahotana de tapahana lay oziny zany mazava amitsika antanio ny ao an-trano tamin'ny anana antaniko dadanay sy mamanay izy an'zao izy zao mama avy any aminareo izy ny anarany ianona sy anona de nisoratako daholy masika fo izy na moratezina zao avy any amin'ny dada mpijangatsanga mpina-paraky zao reto vita zay ny eo amin'ny anandray inona ny ana de soratana rehefa tsy vitanao am'izay antanio ny ray tapo aminao misy fotoana koa Andriamanitra mampiasa olona tamiko zany fa nenonareo
ay ve izany ahoana izany raha Jose ahoana ina vaovao ina zany de mitantara io izy antsika reny nge taranak'iray ihany ne zavatra reny zavatra olona ajaoatran'izao ny mandray noty am'izay ianao hoe ay taranak'irany de mandray noty ianao mety misy fivoriam-pianakaviana tamika andehananao tsy tamika fa zay le misy antony avokoa miresadresaka eo nareo tsy kengeo ny ohatran'izao hoe le tany aringa eo ka ohatran'izao fa nalainy ny dadabe antsika ne izy io hoe de nalainy akery eo zany nareo mailomailo hoe ay zany ny dadabe nareo maninona mpangalatra tan'olona de ibebao fa raha tsy zany ho any tanynareo ataon'Andriamanitra ringana satria fa zay le teny antsika hoe tsy maintsy mivavaka amin'ny fanasy ny fahamarinana raha vao tsy marina ianareo de tsy mety amin'Andriamanitra zany hoe nanota ny razambianao de ho tahiny ny taranana tsy marina zany lasa mandainga Andriamanitra hoe za ve zany de miny mikipy amin'ny fahotany reto olona reto fa Andriamanitra marina azy de mamaly ny olona rehetra araka ny lalany avy izy mazava sa tsy mazava rehefa iny ny lalany de hozy Andriamanitra hoe jangajanga de iny valiny amin'iny ianao sy ny taranaka fara mandimbinao mino angamba fa mazava kosa zany zay de andao ary ibebany reo manana fotoantsika milo amin'ny Pentecoste oeto ndray ny taranaka ao sy nrehetrarehetra iantso mpanapaka oziny eto an-taninanandrano ray zahay de anao farimbony eto am'izay tsika rehefa ananana ndray efa nisy fotoana nanao an'izay teto fa misy ray aman-dreny teny tsy ampy pastera mahatonga le ray aman-dreny teny sy tonga ho amin'ny rehetrarehetra hony de saika io karazana oziny io daholo mamaritra anazy sahirana mahantra akoatrin'le fahotana zay efa mangeja sy mamaritra atsika esory daholo zany ny fako rehetrarehetra verina ny ampiandohana fako ivelany de ny ota ivelany zany ajanona daholy de le fako anatiny zany lolopony ny otripony fahatezerana ny alahelo ary ny fako ao amin'ny tranonao sy ny toerana misy anao mariako ihany raha vao mikorotana ny tranonareo tsy ho avy eo zany Jesosy amanganareo fa ataovy milamy esory daholo mifako rehetrarehetra efa nazavaina teo ny trampangaraka ny sinsisa de ataovy madio tsara de ho avy Jesosy amangy misy toana matory ianao amin'ny nofy zay le teneny miteny amin'ny nofy Andriamanitra aseo an Jesosy amin'ny nofy hoe zao nge ny fahotan'ny razanareo hoe ty atao de hitanao fa ho afaka zany ny tonton anay efa nitantaraiko anareo hoe talohan'ny nafatesana teny tapahanao za zao nanapaka ozina ny tonton anay le jamba ny masony de naniry efa ho faty izy nadamy papanay moa zany de izy katolika tsy maninona manona anara-piangonana fa nazavaiko tonton tena miteny amin'ny nofy ane zaho izy tsy mahay an'izany tsy ampianariko tonton araky ty job ty fa zao atao tonton amin'ny vava rehefa lasy zay amin'ny sivy alina ny vavaka io tonton anay io nahita mazava be tao manjakaray niditra teo aminy izy jamba de io no niteny taminy na restory be am'izay izy tonga any ampisy fa nazavaina efa nitantaraiko taminareo hoe nahita fiara ngezabe anankiray izy trongo varavarana de rehefa nitrongo varavarana io de misy olona aorianan'le camion manipinipy baly eraky ny lalana de misy vehivavy sy le vehivavy zaza sy vehivavy maty fiainy fatin'olona eraky ny lalana tonga de nadikako arak'izay fahaizako azy fotsiny tonton nareo mato mitrongo varavarana de mitondra tôbila tsy mihery marina zany nareo le mivarotra bala le mizara bala nga ianao miasa amin'ny bala magazine eny asa kozy izy tao amin'ny gendarmerie de izy zany misy taona hitanao le misy dalo reny de rehefa tonga ho aminy izy moa efa maty de tsy mampanina amin'ny tantaran'izany de ry zareo kay tena misy taona mivarotra bala amin'ny dalo tena zany ny zavanisy de inona le mahatonga le zazamambehivavy maty vokatry ny fizarana an'le bala de la mahazo bala ny dalo de aripaky ny dalo ny olona any ambanivohitra maty ny zazamambehivavy de io na manginy Jesosy io fa nitomany zao ny tontonanay zany tao ambony tao tena enjana be zany ozy izy mazava be zany fa zaho tena tsy mpandika anio fa hazavazavaiko ohatry zany fa zahoko an'izany nitomany le tonton anay zao ihany mba nangatahany za raha ho faty ozy tsy olana amiko tsy fenina tsy mono diko sy nrehetrarehetra fa nitaranako reo mba angatahako de tena ny fona de za nanapaka amin'ny anarany Jesosy tapahako ny ozina any amin'ny tonton sy ny taranany le tonton anay maty any izy aveo izy maty fa mahafinaritra misy be ny tanàna zao ny zanany amintsika amin'ny teny zao sy tehaka ho an'i Jesosy zany any izy zany mbola be ny tanàna lany farany teo ary zany za mahita hoe sora Jesosy fa vokatry ny vavaka nataonay teo manjakaray fanapahana ozina nalasa ary tonton nitahiny ny tarana le tarana moa tsy mahalala zany nefa hoe le razana no nitahanay zay oke raha zay aloha nitakatrareo fa Andriamanitra mahay manakana anio reo fisakanana ary mahay mitanareo mba ho pirofo fa nanamarina ny teniny Andriamanitra satria tamindrano maso nitomanizan'ny tonton anay hoe raha tsy maintsy andehany fa za efa te handery tompo mba ny zanako mba jereo mba raha tsy mba misy tafity reo de tena tafita anisy zanany tafita tao navita trano ao Tsirapete laza aminareo hoe tena hafa mihitsy le avo mibebaka de le avo tapahana oziny zany ka maike tapahana ozina ny fanirina de hoe mba tsy
kristianina mitsipozipozy intsony malagasy, tsy kristianina mahantra lava intsony, fa Jesosy ny anaran'i Jesosy anarana mahery. Tokony vao manona ny anaran'i Jesosy ianao, manaiky Satana dia potika amin'ny fanjakan'ny Satana, satria meny fahefana anongotra, andrava, androdana, anjery ianareo. Ka matoa tsy manana an'ilay fahefana ianao na dia mandrodana ary tsy tafaray amin'Andriamanitra, satria misy eloka mampisaraka izany. Dia andao aloha azera le hevitra mampisaraka. Raikitra sa tsy raikitra? Ohatra misy tsy vonona. Raikitra sa tsy raikitra? Ka ahoana mbola iaina anaty fahantrana ihany va ny kristianina malagasy? Ekena sa tsy ekena? Ajantsika amin'izay manomboka izao tsika tena, za zany te hanao anareo mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy, andorana nga rehefa atao izy ity dia atao dia tena tapahany io oziny io. Azakivy mihitsy miverimberina eto, na injato miverina ary zany. Misy zavatra nazavaiko maly zao, misy tsy adiniko, dia misy tsy voalazako androany, dia ampifamenonareo le zavatra voalaza maly sy androany, dia mahazo document ngeza be nareo, dia tapaho daholo zany. Ibebao tsy eto Antananarivo ery ihany misy fanapahana ozina sy fibebahana, any misy ampiangonana rehetra any misy an'izany. Ataovy zany na any an-dafy nareo dia misy FPVM any. Rehefa alahady nareo any an-dafy, manaova mihitsy alahady ray fanapahana ozina fotsiny. Azo atao zany hoe anao alahady fanapahana ozina tsika, tena ibebaka aloha tsika amin'ity andray alahady ity. Pentekosta tompoko mbola misy zoma 5. Raha zao zany nareo manomboka manao an'izany amin'ny Pentekosta, nareo tena azo anto. Fanamasina tsy milatsalatsaka fotsiny amin'ny olona rehetrarehetra mbola feno fahotany zany, ka andray fanamihana tena andray fanamasina daholo reraka eo tsika. Fa ny olona madio, ny olona mibebaka, tsy manana fahefana amiko ianareo, tsy manana anjara amiko raha tsy manaiky hosasako ny tenin'i Jesosy. Zay zany izy amin'ny ankapobeny. Raha misy fanontanianareo aoriana mivavaka ataoko, dia ametraka fanontanianareo fa hotapahana amin'izay eo amin'ny onjam-peo, satria amin'ny 10 ora sy 10 minitra zao vavaka aoriana mivavaka ataoko, dia afaka tapahana ny ato amin'ny onjam-peo, fa afaka mitoy ny ato amintsika. Itsangana aloha tsika hivavaka dia afaka manontany ianareo. Vavaka tsika. Misaotranao zahay iray, fa tsy nafenenao ana, ayo sakena sitrakao tokoa mba soanay misy. Vavaka tsika. Misaotra indrindra Jesosy Andriamanitra marina ianao, dia mamaly ny olona rehetra araka ny lalany avy ianao. Raha fahotana ny nafafinay dia hijinja fahotana, hijinja oziny, vokatry ny fahotana tahaka ny Adama sy Eva izay. Maro be ny olona miditra am-piangonana Jesosy fa mbola mibaby ozina ny fiainany. Tarahina foana, tsy mety tafavoaka izay pasteur, tsy mety hafa-trosa mihitsy ho azay, satria napiditra oziny trosa. Nanaiky anjakan'ny Satana dia lasa andevony trosa. Sy aminay Jesosy lasa tratra mifanandevozany fijangajangana, ohatrany tsy mety raha tsy jangajanga foana. Sy aminay Jesosy ozony ozo-pahoriana, gadra ny eo, afaka indray ny gadra dia miditra hôpitaly eny amin'ny aziarahany indray hony. Vita indray ny any amin'ny hôpitaly, pastera nisy nitory indray nge zay teo an-tanany, afaka indray zany. Misy loza foana ao an-tanany, tsy afa-doza le toerana, satria napiditra oziny tamin'ny fiainanay. Dia mba hanao tahaka ny Daniel zay Jesosy hoe ny fahotan'ny razanay sy ny fahotanay, zany ny hevitra mampisaraka anay aminao. Zany mahatonga anay latsy, satria nge ny razanay nanao kontrata amin'ny devoly, nanao tsy mandrimandry tany amin'ny douane, araka ny tenin'ny bebe teo, nanao famadihan-drazana. Dia lasa zay ny mahantra foana, ny lamba tsara indrindra tokony anaovany velona naterina tany am-pasana. Dia hoy ianao hoe satria ianao nalainao ny taletako, dia nalevinao any am-pasana, dia namonosanao ny razana ny taleta, dia nasitrika ho any. Ny maty tsy malala mafana ary malagasy no ny tomponao, ny tafianao lamba. Noho izany dia vorokitsay sisa no any aminao. Alainy Satana daholo ny tsara rehetrarehetra, ary Andriamanitra koa namelana izany. Zany nge ny mampahantra anay malagasy, tsy mitafy atsilafa tsy lamba mavomavo, lamba mahantrantra gokagoka rovidrovitra. Zany ny tena mampahantra anay, satria efa natolotray ho an'ny Satana Jesosy, natolotray any am-pasana ny tsara indrindra tamin'ny fiainanay. Neverinay ny maty no hitahanay. Dia zany indrindra mahatonga anao mananatra androany. Raha tsy hiveriny zay androany, ka tsy hibebaka eo anatrehanao,
dia mbola ho ratsy noho izao no azo an'ity Madagasikara ity, mbola ho ratsy noho izao no azo malagasy. Ka naiza naiza misy malagasy maheno enganena tsy kristianina ry izy mba ho resy lahatra androany Jesosy ampafantara azy ny teninao Jesosy. Fa Andriamanitra mpamindra foy ianao, marina sy mahatoky ny teninao hoe ny tanan' Jehova ne anaka tsy foy fa mahavonjy, fa io elokareo io no hevitra mampisaraka anareo amiko ka tsy andrenesako ny feonao. Ibebaka izay ny alohan'ny andron'ny Pentekosta Jesosy. Ao ihany koa tsy andry an'izany koa izay vao ibebaka, fa manomboka izao tena mbola hiverina ibebaka ho an'izay nahatsiaro fa mbola miverina nanota Jesosy. Na ihany koa mbola tsy nanao izany, ho tonotononay tsiraray eo anatrehanao mihitsy ny fahotanay. Misy aminay tena mpijangajanga rain-damy mihitsy, vehivavy efa ho 5, 10 nefa nerany. Zany tsy mamela fotsiny an'izany ianao ka ibebaka dia vita, fa tsy maintsy tononony eo aminao tsiraray ny anaran'ireo vehivavy nerany ireo, mba halalany fa mafy taminao ny niaritra an'ireny fahotana ireny. Maro aminay ny nangalatra, tsy maintsy tonony eo anatrehanao hoe nangalatra tary amin'ny sosiete zao a Jesosy, nangalatra n'ity clé molette ity nangalatra an'reto bilao reto tato amin'ny sosiete anay tsy amerina an'izany intsony fa miteraka ozina atao tranonay izany. Maro aminay ihany koa no soloky volan'olona maneran'ereny, tsy averinay ny zavatr'olona ary na malafo tany ary tsy omenay ny anjaran'ny olona dia lasa mibaby oziny izay satria ny alahelon'le olona koa babenay. Maro aminay ny mangala-badin'olona manambaka Jesosy na dia efa kristianina ary. Misy amin'ny olona ny leo mihitsy Jesosy, tena miteny mihitsy izy za tsy hampiasa kristianina izany, reo mihitsy ny tena manondrana, reo ny tena tsy azo antoka. Mahamenatra anie izany Jesosy, manala baraka ny anaranao anie izany Jesosy, dia izany indrindra androany no ny anarany teto amin'izao toeran'izao. Misaotra Jesosy mazava ny resaka, mino izay fa anatanteraka an'izany ny vahoakanao, na any tokantrano rehetrarehetrany izy, na ny velany rehetrarehetrany, resy lahatra izy ny amin'izany rehetrarehetrany. Fa zay raha resy lahatra, Satana tsy hamelanay fotsiny amin'izao koa, zay koa tsy hanana Jesosy eto amin'izao toeran'izao. Oravanay sy ho potipotehanay zany fanjakan'ny Satana zay mahatonga anay tsy mety mibebaka, mahatonga ny fovatonay, mahatonga ny fisalibonana aminay, mahatonga anay kamo mivavaka amin'ny alina, vao mandohalika dia te hatory. Raha anisa vola tsy te hatory mihitsy zay Jesosy raha anisa vola amina million zay dia mahavita miaro torom-paraina manisa 405,000, fa rehefa hivavaka ohatrany tsy manam-potoana amin'izany. Zany rehetrarehetra zany fahotana daholo. Noho izany Jesosy horavainay aloha, ny asa ny devoly Satana mampamafy fo, ny asa ny devoly Satana fisalibonana, ny asa nakalan'oro mitondra an'ireny fisalibonana ireny anangana ny tanana izay samy mananga-tanana. Roay aloha le asa ny devoly Satana manelingelina anao tsy onanao amin'ny Jesosy ny fahalitoana rehetrarehetra. Amin'ny anarana Jesosy avy Nazareta, afana mandevo ny asa nakalan'oro ny famafisana rehetrarehetra, devo ny fisalibonana rehetrarehetra, baingo fisalibonana rehetrarehetra. Devo salibona fanaratsy na mamitaka rehetrarehetra, devo anaran'i Jesosy Kristy zany, bay anaran'i Jesosy, devo salibona ny tokantrano ihany zany, devo amin'ny anaran'i Jesosy, devo anaran'i Jesosy fanajaka fanampisalibona fananakalana rehetrarehetra atomasetrarehetra Jesús, roy. Niasa ny devoly Satana rehetrarehetra, reny Jesosy dia farafaina fiteny toro sy manan-kery tsy manam-pahefana, tokantrano fisalibonana mahatonga ny olona tsy mety hibebaka Jesosy fanahana fahantrana sy faharavana, reny dia efa rava amin'ny anaranao Jesosy. Soka Jesosy. Sotra Jesosy. Sotra Jesosy. Sotra Jesosy. Sotra. Sotra Jesosy. Dia aoka ny fanamasinao
ampebaka anay tsiraray avy misy aminay tena resy lahatra androany tena nanaiky zahay mianakavy mihitsy pastera nitratran'izany ibebaka izy ny amin'ny fanompotsy sampy rehetrarehetra zay nataony tsy era midady zay na era mama amin'ny fibebahana ataonay fanapaha-kevitray manokana ny mibebaka Jesosy noho izany tsy eranay amin'ny afo zany ka raha misy resy lahatra eto androany tena ibebaka amin'ny fotoana zay andoliany fotsiny ka eken'ny elony Jesosy dia anomboka mivany olana ao an-tranony ao anomboka hitany voninahitra ao izy ka sahijoro vavolombelona izy hoe vao mibebaka fotsiny dia nanomboka mivaly ny asako nisokatra ny viza anomboka voaka daholo Jesosy rezetrosa rehetrarehetra tany dia ianao Andriamanitra no amafa sikosika an'izany ame zay ilaina nerana an'izany ianao zany nge fahefanao zany Jesosy raha vao manomboka manaiky ny olona anaraka ny lalanao tsy adaly ianao akory fa ny anaranao dia anara-pamonjena raha miantso manona ny anaranao izy androany hoe Jesosy Kristy tompo mamindra fo amiko na zay fotsiny ihany ary dia eno vavaka ianao fa ny anaranao Jesosy anarana mahavonjy anarana mahery fa reo eloka beda be reo no hevitra mampisaraka anay aminao ka mahatonga anay tsy mandray valim-bavaka eo aminao ka dia misaotra Jesosy ka na dia mba iantsoantso tahaka an'ilay jamba fotsiny ary zay androany amarana anay azy hoe Jesosy Kristy tompo mamindra fo amiko averitsika indroa zany Jesosy Kristy tompo mamindra fo amiko Jesosy Kristy tompo mamindra fo amiko dia mba hamindra fo aminay ianao ka amangy dia amangy ny sambatan'olona indrindra amin'ny alina rehefa matory izy saotra indrindra Jesosy dia mametraka ny fiainany tsiraray avy eo ampelantananao ho voninahitry ny anaranao saotra raha eo rainay ho zao ny an-danitra ho amasinina ny eny anaranao ho tonga ny eny fanjakanao atao any eny sitraponao nety atany tahaka ny eny an-danitra meo anay nio ny anina sazy ao anay ary mamelany elokay tahaka ny namelanay zay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy anao mifanjakana sy ny hery ary mivoninahitra mandrakizay amen ray soaranitsodrano fa Andriamanitra manakare-pahasoavana ny amangy dia amangy anareo tokoa ny izy ka hiteny aminao hoe ity ny lala tsara ka izory ary indro averiko aminao ihany anaka tiako zay tia ary zay fatrapitady dia hita izy saotra indrindra Jesosy teninao zany ka mahatoky zany teny zany ho voninahitry nareo ho tanteraka tokoa ny zany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fany masina amen voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery ihany alleloia masina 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 Jehova tompony maro enika mivoninahiny tany rehetra mipetraka vetivety alohantsika ho fandaminana ny fanontaniany olo amin'ny Facebook fanontaniana eto angoniko dia tonga alohantsika amin'ny herin'ny androany amin'ny roapilina misy tonga dia manomboka dia mandrapa tonga ny amin'ny atsasakadiny eo dia mamaly fanontaniana fotsiny avy any aminareo mazava aminareo ve zay amin'ny firitsika miditra amin'ny roa dia nareo izy mitondra rano ve nisy mitondra rano dia amin'izay mitondra rano tsisy dia amin'ny herin'ny mitondra rano satria anao pratika avy hatranytsika ho an'izay mitondra taratasy tray amin'ny heriny dia resaka mpanapaka ozina anao akanjo ry zareo dia tonga dia afaka manantona indray ianareo zay tapahana ozina eto dia hoeto indray ny ankonana ho tapahana ozina zany fa hiresaka amin'izareo mpanapaka ozina amin'ny herin'ny androany noho izany dia misy fanapahana ozina indray hitoyany fotoana zany ny amin'ny herin'ny androany zany saora tompoko amin'ny fantaniana hoeto eto alefaso eto amiko dia ho valiko ireo avetainy Jesosy daholo mandra-piaino ianareo amin'ny Facebook eo averika ny le tenin'Andriamanitra rehetra veloma daholo nareo sy ohatra tompoko lay tenin'Andriamanitra teo azonareo alefa amin'ny commentaire eo dia ny fantanianareo azonareo alefa amin'ny Alain miaramila ny Kristy ihany koa na amin'ny 034 96 853 94 zay le laratardia aloha azava tsara mihitsy mahakasika an'iny hoe fanapahana ozina fa ny anaran'i Jesosy anarana mahery tokony hita famonjena zay rehetra miantso ny anaran'ny tompo tainy Jesosy mandra-piona daholo nareo amin'ny Facebook eo sy ny any amin'ny onjam-peo rehetrarehetra ny veloma tompoko azo tapahana amin'izay raha